Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo a, nahatratra an'ity andro androany ity indray tsika. Omen'i Jesosy tombon'andro a, omeny fotoana ahafahantsika hiaraka eto a, amin'izao maraina izao. Efa maraina moa ny aty a. Aleloia. Voalohany indrindra tsika dia mbola hisaotra an'Andriamanitra hatrany an, satria tsika zany an dia mila misaotra ny Tompo foana tsika, misaotra ny Tompo foana tsika na amin'ny ora na tsy amin'ny ora, na amin'ny fotoana na tsy amin'ny fotoana, dia afaka misaotra ny Tompo foana tsika na aiza na aiza misy antsika. Vavaka tsika tompoko. Tompo Ranay tsara indrindra any an-danitra ô, mbola velom-pisaorana Anao izay amin'ity andro androany ity. Misaotra Anao izay satria nahatratra izao fotoana izao. Mbola velon'aina izahay, mbola afaka miantso ny anaranao, mbola afaka manandratra avo ny anaranao. Misaotra anao indrindra zay Tompo ô satria tsy izay no masina na marina loatra fa mbola ny famindramponao no maha-toy izao anay. Misaotra ny fiarovanao anay amin'ny loza maro samihafa. Misaotra Jesosy ô nitantananao anay manoloana ny fankam-panahy, manoloana ny fandrika, ny vela-pandrika alefan'ilay fahavalo. Dia eo foana ianao miaro Tompo ô. Eo foana ianao miahy Jesosy ô, ka dia misaotra anao mandrakariva izay. Asandratray ianao, derainay ianao, omenay voninahitra ianao Mpanjakan'ny mpanjaka, ilay mahery, ilay Tsitoha, ilay ho avy amin'ny voninahitra, ilay Mpanjaka mahery, ilay liona taranak'i Joda, manandratra anao izay. Manandratra avo ny anaranao izay. Manandratra avo ny anaranao izay. Ianao ilay mipetraka amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ianao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ianao mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ianao ilay mipetraka eo amin'ny seza fiandrianan'ny masina. Ianao ilay mahery. Ianao ilay mahery. Ianao ilay mahagaga. Ianao ilay Tompon'ny Tompo. Manandratra anao izay. Manandratra anao izay. Midera anao izay. Midera Anao izay, manandratra Anao izay, mankalaza Anao izay, mankalaza Anao izay Ray ô, mankalaza Anao izay Dada ô, fa Tompo Ianao, fa Tompo Ianao, Mpanjaka Ianao, Haleloia, misandrata Tompo, misandrata any amin'ny avo indrindra, misandrata fa Tompo Ianao, misandrata fa Tompo Ianao, misandrata fa Tompo Ianao, misandrata fa Tompo Ianao. Alléluia. Amen. Fona antsika. Eny Tompo malala ô, mbola manantona ny seza fiandriananao izay amin'izao alina sy maraina vaovao izao. Andohalika eto anatrehanao, mandohalika manoloana ny seza fiandriananao, mibebaka mifona izay Jesosy ô, amin'ny heloka rehetra vitanay. ny amin'ny fisainanay, ny amin'ny fieritreretanay nandalo amin'io fieritreretanay io ka nampanota anay, mifona ny anatin'ny fonay, ny amin'ny fo maloto, ny amin'ny fo feno fihatsaram-belatsihy, fankahalana, fanoherana, avonavona. Jesosy ô, diovy ny fonay, diovy ny fonay, sasao ny fonay, diovy Jesosy ô fa keloka, diovy Jesosy ô fa fahotana ny amin'io fonay io, feno loto, feno ratra, feno alahelo. Jesosy ô diovy ny foko, diovy ny foko, sasao ny foko, sasao ny foko, diovy Jesosy ô. Mifona ihany koa ny amin'izay rehetra nijeren'ny masoko Jesosy ô, ny amin'izay rehetra nandrenesan'ny sofiko Jesosy ô. Ifonako ibebahako, ifonako ibebahako eto anatrehanao, mifona amin'izay rehetra niraisan'ny tanako, nalehan'ny tongotro, mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy ty mpanomponao, fa mpanota tsy mendrika, mpanota tsy mendrika, miovaova, maloto, Jesosy ô, Tsy ho voafakeloka, tsy ho voafa-pahotana, tsy ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra. Mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Jesosy, mamelà ny heloko Jesosy, mamelà ny heloko Jesosy. Haleloia. Tsy ho afaka amin'ny tsy fahamarinako rehetra, tsy ho afaka amin'ny lotoko rehetra, tsy ho afaka amin'ny lotoko rehetra. Mamindrà fo Dada, mamindrà fo Jesosy. Haleloia. Ny ranao Jesosy amin'izao fotoana izao manadio anay. Ny ranao Jesosy amin'izao fotoana izao manadio ny lohanay, ny fisainanay, fiatreretanay, ny fijerinay, ny sofinay, ny tongotray, ny tananay, ny fonay. Diova amin'ny ranao Jesosy ô ny lelako. Ny ranao manadio ahy Jesosy ô. Diova amin'ny ranao ahy Jesosy ô. Ny ranao manasa, ny ranao manasa, ny ranao manadio ahy, ny ranao Jesosy ô. Diova amin'ny ranao Jesosy ô. Ny ranao manasa manomboka any amin'ny loaka hatrany amin'ny faladiako. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy ô. Ny rano famelan-keloka, ny rano fanadiovana, hanadio anay, hanasa anay ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra, ho afaka amin'ny tsy fahamarinana rehetra. Diovy izay, diovy izay ho afa-keloka, diovy izay ho afa-pahotana. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy, sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Ny ranao hanasa anay, ny ranao hanadio anay. Diovy izay Dada ô, diovy izay Dada ô. Ny ranao rery ihany hanadio anay, hanasa anay. Ary abaseka-ria-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba-she-ra-ra-ra-ra. Ny ranao nafafiko amin'izao trano izao, ny ranao fafiko amin'izao trano izao, ny ranao nafafiko Jesosy ô, ny amin'ny toerana rehetra amin'izao trano izao, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry mikoriana eto, ny ran'ny Zanak'ondry mikoriana amin'izao trano izao, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy mikoriana, mikoriana ny amin'ny amin'ny plafond, ny amin'ny sol, ny ranao nafafy, ny amin'ny rano, ny amin'ny rano sotroina, ny amin'ny rano androana, ny ranao mikoriana, ny ranao mikoriana, mikoriana ny ranao Jesosy, ny ranao mikoriana amin'izao toerana izao, ny amin'ny telephone, ny amin'ny internet, ny amin'ny fil, ny amin'ny télévision, ny ranao nafafy, ny ranao nafafy, afafy amin'ny rindrina, afafy amin'ny varavarankely, afafy amin'ny tolam-baravarana, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny atmosfera rehetra amin'izao trano izao, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ranao Jesosy afafy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, afafy ny ranao Jesosy. Afafy amin'ny tenako manontolo, afafy amin'ny tenako manontolo, manomboka amin'ny lohako, ny voloko hatrany amin'ny faladiako, ny ranao Jesosy afafy, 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 ny ranao Jesosy afafy. Aleloia. Sotroinay ny ranao Jesosy amin'izao fotoana izao. Sotroko ny ranao Jesosy, ny ranao sotroko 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 Jesosy, sotroko ny ranao, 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 sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy. Karikabasikeria baba, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy sotroko, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, sotroko ny ran'i Jesosy, ny ranao Jesosy sotroko, ny ranao Jesosy sotroko, ny ranao Jesosy sotroko, sotroko ny ran'ny Zanak'ondry, sotroko ny ran'i Jesosy, manadio manasa ny vatako, manadio manasa ny vatako. Ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, sotroko manadio ny vatako, sotroko manadio ny vatako, sotroko manasa ny vatako, sotroko koriana manadio ny vatako, sotroko ny ranao Jesosy, sotroko ny ranao Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'ny Zanak'ondry, ny ran'i Jesosy sotroko, ny ran'i Jesosy sotroko, sotroko ny ranao Jesosy. Haleloia. Misaotra Jesosy. Bifora ko zay liakora Ray Jesosy ô. Bifora ho aliakora Ray. Bifora ho azy zanakay. Bifora ho ray aman-dreny Ray. Bifora ho azao tontolo izao. Mifora Jesosy ô. Mifora Jesosy ô. Amin'izay rehetra nataon'ireo zanakay, nataon'ireo akoranay, tsy mifanaraka amin'ny sitraponao. Ibebahako eto anatrehanao. Mifora Jesosy ô. Fahotan'izao tontolo izao. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Dada malala ô. Mamindra fo mamela heloka Ianao. Mamindrà fo Jesosy ô. Ho an'ny mpijangajanga rehetra, ho an'ny mpamonola, mpangalatra. Mifora Jesosy ô. Mifora Dada ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy ô. Mamindrà fo amin'izy ireny Tompo ô. Mifona Tompo, mifona ho mpisotro toaka, mpandainga, mpiatsara velatsihy, mifona ho an'ny mpanao kolikoly, mifona Dada ô, mifona Jesosy ô, mamindrà fo Dada ô, mamindrà fo Jesosy ô. Haleloia, haleloia. Irahanao Jesosy amin'izao fotoana izao, afafy any amin'ny ankohonako, ny zanako, ny ray aman-dreniko, Ray tam-po amiko, iranao fafy Jesosy amin'izao fotoana izao, iranao fafy Jesosy ô, amin'ny fahotan'izao tontolo izao, iranao afafy ho an'ireo tsy mahalala Anao, ho an'ireo mbola lavitra Anao, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, afafy ny ranao Jesosy, iranao afafy, iranao afafy, hamonjy hanafaka ireo izay mbola very, ireo izay mbola voafatotra, ô Jesosy, hikoriana ny ranao, hanafaka ny ranao, hamonjy, hanafaka izay mbola very. Misaotra ny amin'ny ranao Jesosy, afafiko ny ranao, afafiko Jesosy n'aiza n'aiza amin'izao fotoana izao, ny amin'ny toerana rehetra Jesosy, eny an-dalana, any amin'ny hopitaly, any amin'ny fiangonanao, trano rehetra, afafy ny ranao, eny an-tsena, Eny an-dalambe, mafy ny ranao any amin'ny birao, mafy ny ranao Jesosy any amin'ny toeram-pandihizana, any amin'ny toerana rehetra mafy ny ranao. Oh Jesosy ô, ny ranao afafy, ny ranao afafy, afafy amin'izao quartier izao, ny rà Jesosy, ny rà Jesosy, ny rà Zanak'ondry, ny rà Zanak'ondry, rà Zanak'ondry tsisy kilema, mafy ny rà Jesosy, mafy ny rà Jesosy. Haleloia. Aleloia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina hidina eto. Ny Fanahy Masina hidina eto amin'izao fotoana izao. Ny Fanahy Masina hidina eto amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina hidina eto amin'izao fotoana izao. Fanahy Masina ô midina. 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 Fanahy Masina ô manatreha. Henoy izay Fanahy Masina ô. Henoy aho Fanahy Masina ô. Henoy aho Fanahy Masina ô. Henoy anao Fanahy Masina ô. Henoy anao Fanahy Masina ô. Fanahy maherin'Andriamanitra. Fanahy maherin'Andriamanitra. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Anatreha Fanahy Masina ô zao fotoana izao. Fotoananao izao Dada ô. Fotoananao izao Dada ô. Manatreha Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô. Ento amin'ny fanatrehanao izay. Ento amin'ny fanatrehanao izay. Ento amin'ny fanatrehanao izay. Fanahy Masina ô fenoy izay. Fenoy ny herinao. Fenoy ny hositrao. Fenoy ilay Fanahinao fito. Ilay fahendrena, fahalalana, fahazavan-tsaina, fahiratan-tsaina. Fenoy aho Fanahy Masina ô, henoy Ianao Fanahy Masina ô, Ianao hameno ahy Fanahy Masina ô, Ianao hameno ahy Fanahy Masina ô, henoy aho Fanahy Masina ô, henoy Ianao Fanahy Masina ô, tsy manana afa-tsy Anao, tsy manana afa-tsy Anao, fenoy Ianao Fanahy Masina ô. Ianao ilay Fanahy mahery, Ianao ilay Fanahy mahery, Fanahin'Andriamanitra mahery. Henoy Ianao ao Fanahy Masina, midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay, fenoy ny herinao, fenoy ny hosotrao, vangio izay Fanahy Masina, vangio izay amin'izao alina izao, aoka Ianao indray ny hiteny eto, aoka Ianao indray ny hambalala ny sitraponao eto, Fanahy Masina midina, midina hambalala anay. Hampahafantatra anay, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, midina ento amin'ny fanatrehanao izay, ento amin'ny fanatrehanao izay, ento amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina ô, ento amin'ny fanatrehanao izay Fanahy Masina ô, ento amin'ny fanatrehanao, ento amin'ny fanatrehanao. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, manatreha anay, manatreha anay, mitariha anay, vonona izay hihaino Anao, vonona izay hihaino Anao, vonona izay Fanahy Masina ô. Midina Fanahy Masina ô, sokafo ny masom-panahin'ny tsirairay avy, sokafo ny masom-panahin'ny tsirairay avy hihaino ny tenin'ny Ray amin'ity andro androany ity, ny fijoroan'ny vavolombelona izay omenao. Fanahy Masina ô, sokafy ny fon'ny zanakao rehetra, alalan'ny fahamarinana Tompo, alalan'ny fahamarinana Jesosy ô, Tompo malala ô, midina Fanahy Masina ô, sokafy ny masom-panahin'ny tsirairay avy, misaotra fa efa teny aminay indray Ianao, eto amin'ny fiderana Anao izay, Haleloia, eto amin'ny fiderana Anao izay Tompo ô, Haleloia. Les nations proclament la gloire de notre Seigneur, car il est digne de gloire. Oui, levons tous nos mains vers lui et contemplons sa magnificence. Jésus, le Prince glorieux. Haleloia. Misaotra ny Tompontsika. Alohan'ny hidirantsika amin'ny fijoroam-bavolombelona dia mbola hanaraka hira anankiray tsika. Amen. Toute la gloire, nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Le premier, le dernier, tu es l'alpha et Omega. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Nous te rendons Toute la gloire, nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Nous te Nous te rendons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Nous t'adorons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Roi des cieux, Nous t'adorons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Nous t'adorons toute la gloire. Nous t'adorons, Seigneur, tu es digne de louange. Alléluia, midera anao zay Jesosy, manome voninahitra anao. Haleloia, hatreo zao fotoana zao. Hatreo Tompo, hatreo Tompo. Manatre Fanahy Masina, manatre Fanahy Masina zao fotoana zao. Alléluia. Non, Seigneur, tu es digne de louange. Misaotra ny Tompontsika nahatratra nahavitantsika an'izay tapany voalohany izay a. Isaorantsika ny Tompo lehibe a. Dia hiditra amin'ny fitsombela manaraka antsika. Dia mihaino tsara antsika ny tian'ny Tompo ambara ao anatin'ilay fijoroana vavolombelona. Izay hafatra tiany ambara ao izany. Aleloia. Azafady fa ohatran'ny tsy heno an. Aza ataoko amin'ny ataoko amin'ny baffle an. Izay mazava The tsara. Bluetooth device is ready to pair. Connected. Là, tu ne peux David, waouh, oui. Lui aussi, il est en train de me taquiner. Excusez-moi, au ciel là, tu ne peux pas, tu ne peux rien de tes sens. Ça, c'est une d'abord. De deux, celui que tu es véritablement, ton vrai toi, la sort. Si tu es quelqu'un qui aime beaucoup plaisanter, ça sort parce que là-bas, là, tout est dévoilé. Tu n'arrives même pas à te cacher, à être hypocrite. Donc, Daouda, vu que je le connaissais sur la terre, c'était quelqu'un qui aimait beaucoup plaisanter. Il a commencé à plaisanter. Pamela, tu as grandi, oh, Pamela, tu es devenue toute belle. Voilà. Il est en train de rire, sourire, il dit il est content que je sois ici. Est-ce que les autres sont là, tout ça là. Je lui ai dit, waouh, Daouda, je suis content de te voir. Daouda signifie David, voilà. En arabe, dans le Coran, on dit Daouda. Mais c'est David, en français, c'est David. Donc, on s'est fait des accolades, tout ça. Et puis le Saint-Esprit m'a dit, Pam, dépêche-toi. J'ai attrapé la main du Saint-Esprit. Nous sommes allés encore dans la foule. Et l'Esprit de Dieu m'a dit, touche telle personne. Quand j'ai touché la personne, elle s'appelle Kona Nina. Elle est encore vivante sur la terre. Je vous dis, Fallait Daouda n'est pas mort, il est vivant sur la terre. Kona Nina est encore vivante sur la terre. Et je l'ai vue au ciel. Je n'arrivais pas à comprendre ce mystère. Je l'ai vue au ciel. Elle était ravissante, bien habillée, ornée, parfaite d'or. Sa couronne était remplie de pierres précieuses. Elle était très belle, elle avait rajeuni. Kona Nina, c'est une femme qui est déjà belle de nature. Voilà, donc elle avait plus rajeuni encore. Elle m'a vu, elle m'a reconnu, elle dit pas mais moi aussi j'ai dit Nina, on s'est fait des accolades, tout content. J'ai dit, hey, Seigneur merci. Nina est sauvée, Seigneur merci. Elle aussi elle disait, Seigneur merci, pas mais tu es sauvée. Voilà, Nina c'était pas mon amie, c'est la petite sœur de Nina qui est moi mon amie. Nina c'était l'amie à ma grande sœur et moi j'aimais sa petite sœur Anne-Marie. Donc j'ai demandé à Nina, j'ai dit, hey, Anne-Marie. Nina est restée silencieuse, Nina n'a rien dit. Automatiquement, j'ai compris que Anne-Marie n'était pas dans cet endroit-là. Anne-Marie n'était pas là, ça m'a attristé un peu. Et l'Esprit de Dieu m'a dit, Pam, tu vois, c'est pour tout ça, j'ai dit, descends. C'est pour tout ça qu'on t'envoie, c'est pour que tu vois et puis tu vas descendre pour parler à tes amis, parler à tes amis, parler aux gens. Il ne faudrait pas qu'ils ratent le ciel, il ne faudrait pas qu'ils ratent le ciel. J'étais un peu toute triste et puis un coup la tristesse a disparu. Le Saint-Esprit m'a dit, ici il n'y a pas de tristesse, ici il n'y a pas de larmes. Ça a disparu un coup. Il m'a dit, Pam, allons, je vais te montrer quelqu'un d'autre. Et nous sommes partis. Le Saint-Esprit m'a montré quelqu'un d'autre. Il dit, tape cette fille-là. Je tape la fille. Je vois que c'est ma cousine. Elle s'appelle Zizi Raymond. C'est ma cousine. Elle, on m'appelle Bébé Chou. Donc je dis, Bébé Chou, tu es là. Elle dit, eh, Pamela, Seigneur, merci. Jésus, merci. Pamela est sauvée. Jésus, merci. Pamela est sauvée. Et la famille? Est-ce que la famille est sauvée? Est-ce que la famille? Je dis, oui, je suis venue avec nos frères, nos soeurs, tout ça. Ils sont dans la foule, ils sont là aussi. Elle dit, ah, gloire à Dieu, gloire à Jésus-Christ. Moi, ça fait longtemps que je suis ici. Ça fait longtemps que je suis ici. J'intercède et je prie pour vous. Je voulais que tout le monde soit sauvé. Je voulais que tout le monde soit sauvé. Je bénis le Seigneur parce que vous êtes là. Quand elle a dit ça, Au ciel, tu as la connaissance. Donc, quand Raymond a dit ça, j'ai senti une petite tristesse dans mon cœur, puis la tristesse a disparu. Je vous explique. Quand elle a dit depuis longtemps je suis ici, ça veut dire que elle va vite nous quitter sur la terre. Voilà. Elle va vite nous quitter sur la terre pour intercéder pour nous, pour que nous soyons sauvés. Parce que dans ces diètes, disait, depuis longtemps je suis ici, je priais pour que vous veniez ici. Je priais, mais elle est encore vivante sur la terre. C'est ce que je suis en train de vous dire là. Elle est encore vivante sur la terre. C'est Dieu qui connaît la fin de toutes choses. C'est Dieu qui connaît la fin de toutes choses. Et c'est que j'étais en train de vivre devant le trône de Dieu où il y avait des nations et des nations. On avait des rameaux en main. On était en train de dire Maranatha, Hosanna. Le Saint-Esprit m'a fait savoir que ça est dans l'Apocalypse. Ça est dans l'Apocalypse, que c'est la fin de toutes choses qu'il est en train de nous montrer. C'est la fin de tout homme où les rachetés, tout le monde sera sauvé et sera devant le trône de Dieu. Donc c'est la fin qu'il est en train de nous montrer. J'ai dit waouh. Donc Raymond allait vite aller au Père pour intercéder pour nous, tout ça. J'ai dit waouh. Et le Saint-Esprit, j'ai dit au Saint-Esprit, j'ai dit papa, il dit oui. J'ai dit mais je ne vois pas les pasteurs. Où sont les pasteurs? Où sont les pasteurs? Je ne vois aucun pasteur, je ne vois pas les pasteurs. Où sont les pasteurs? Il m'a dit, Pam, sois forte. Écoutez bien. Il m'a dit, Pam, sois forte. Sois forte. J'ai dit, mais papa, pourquoi tu peux me dire d'être forte? Ici, là, il y a la joie, il y a la paix du cœur, il y a la tranquillité. On n'est pas stressé, il n'y a pas de maladie. Même les larmes, il n'y a pas de larmes. Pourquoi tu peux me dire, sois forte? Sois forte parce que j'ai demandé à voir les pasteurs. Pourquoi tu peux me dire, Pam, sois forte? Il m'a dit, suis-moi. Il m'a envoyé vers l'une des 12 portes de la Nouvelle Jérusalem. Vers l'une des 12 portes. C'est pas par la porte où je suis rentrée à ma famille. Il m'a montré, il m'a envoyé vers une autre porte. Vers une autre porte. Et il m'a dit, arrête-toi là. Je me suis arrêtée là. Je lui ai demandé encore où sont les pasteurs. Il dit, pas, ils sont dans le sein d'Abraham. J'ai dit, ah, le sein d'Abraham. Il dit oui. J'ai dit donc, il y a le sein d'Abraham et puis il y a la Nouvelle Jérusalem. Il m'a dit oui. C'est deux lieux différents. Mais arrête-toi là. Tu vas voir les pasteurs sortis du sein d'Abraham et rentrer dans la Nouvelle Jérusalem. Tu vas les voir. Et c'est par cette porte-là que les pasteurs, les hommes de Dieu rentrent. Tu vas voir. Donc j'attendais. J'attendais de voir les hommes de Dieu qui allaient entrer. En poudre d'or. Poudre d'or. Ils ont écrit en lettres d'or. Chine. Ils ont écrit Chine en lettres d'or. Dans l'air comme ça. Ça s'est écrit tout seul. Poudre d'or. Ça a écrit Chine. Et puis ça a disparu. Quand ça a disparu, j'ai vu les pasteurs chinois qui étaient qualifiés pour entrer dans le royaume des cieux. De toute la Chine, la grande Chine que vous connaissez, de toute la Chine, il n'y a eu que 2 pasteurs qualifiés pour entrer dans la Nouvelle Jérusalem. Ça a commencé à m'inquiéter. Le Saint-Esprit m'a dit, Pam, ça va? J'ai dit oui. Il dit, c'est pour cela que je t'ai dit d'être forte. Parce que tu seras très, très bouleversée, très étonnée de ce que tu vas voir. Donc j'attendais encore. Ils ont mis Corée. Quand ils ont mis Corée, j'ai vu le pasteur Pak Yonggi Cho. J'ai vu Yonggi Cho. J'ai vu Yonggi Cho. J'ai bel et bien vu Yonggi Cho avec ses lunettes, tout ça. Je l'ai reconnu. Corée, pasteur Yonggi Cho avec... J'ai dit, mais papa, pourquoi tu peux me dire d'être forte? Ici, là, il y a la joie, il y a la paix du cœur, il y a la tranquillité. On n'est pas stressé, il n'y a pas de maladie. Même les larmes, il n'y a pas de larmes. Pourquoi tu peux me dire, sois forte? Sois forte parce que j'ai demandé à voir les pasteurs. Pourquoi tu peux me dire, pas, sois forte? Il m'a dit, suis-moi. Il m'a envoyé vers l'une des 12 portes de la Nouvelle Jérusalem. Vers l'une des 12 portes. C'est pas par la porte où je suis rentrée à ma famille. Il m'a montré, il m'a envoyé vers une autre porte. Vers une autre porte. Et il m'a dit, Arrête-toi là. Je me suis arrêté là. Je lui ai demandé encore où sont les pasteurs. Il dit pas, mais ils sont dans le sein d'Abraham. J'ai dit, ah, le sein d'Abraham. Il dit oui. J'ai dit donc, il y a le sein d'Abraham et puis il y a la Nouvelle Jérusalem. Il m'a dit oui. C'est deux lieux différents. Mais arrête-toi là. Tu vas voir les pasteurs sortis du sein d'Abraham et rentrer dans la Nouvelle Jérusalem. Tu vas les voir. Et c'est par cette porte-là que les pasteurs, les hommes de Dieu rentrent. Tu vas voir. Donc j'attendais. J'attendais de voir les hommes de Dieu qui allaient entrer. En poudre d'or, poudre d'or, ils ont écrit en lettres d'or, Chine. My Galaxy Azafady efa misy publicité. En lettres d'or, dans l'air comme ça s'est écrit tout seul, poudre d'or, ça a écrit Chine. Et puis ça a disparu. Quand ça a disparu, j'ai vu les pasteurs chinois qui étaient qualifiés pour entrer dans le royaume des cieux. De toute la Chine, la grande Chine que vous connaissez, de toute la Chine, il n'y a eu que deux pasteurs qualifiés pour entrer dans la Nouvelle Jérusalem. Ça a commencé à m'inquiéter. Le Saint-Esprit m'a dit, Pam, ça va? J'ai dit oui. Il dit, c'est pour cela que je t'ai dit d'être forte. Parce que tu seras très, très bouleversée, très étonnée de ce que tu vas voir. Donc j'attendais encore. Ils ont mis Corée. Quand ils ont mis Corée, j'ai vu le pasteur Pak, Yonggi Cho. J'ai vu Yonggi Cho. J'ai vu Yonggi Cho. J'ai bel et bien vu Yonggi Cho avec ses lunettes, tout ça. Je l'ai reconnu. Corée, pasteur Yonggi Cho avec un petit pasteur, un autre petit pasteur, un jeune pasteur. Et ce jeune pasteur, il n'a pas une grande église, hein. Vous savez où il est? Il va dans les villages de la Corée. Il va dans le petit village. C'est un missionnaire. C'est lui et Yonggi Cho qui ont été qualifiés pour entrer dans la Nouvelle Jérusalem en tant que les pasteurs que le Seigneur reconnaît qualifiés. Ils ont dit Nigeria. Ils ont écrit Nigeria. J'attends de voir. J'ai pas vu Tibi Joshua. J'ai pas vu les grands pasteurs, les grands pasteurs, les grands pasteurs. Je les ai pas vus. J'ai pas vu les grands pasteurs. J'ai vu deux jeunes petits pasteurs missionnaires qui vont dans les villages. Ce sont ces deux jeunes pasteurs-là que j'ai vus rentrer dans la Nouvelle Jérusalem. Quand ils ont mis États-Unis, j'ai vu deux pasteurs. J'ai vu un pasteur blanc et puis j'ai vu un pasteur noir, gros, en forme, avec beaucoup de cheveux. Mais ces deux pasteurs aussi n'étaient pas connus du tout aux États-Unis. Ça a commencé à me... J'étais plus confortable au fait. J'ai dit, mais attends, mais qu'est-ce qui se passe là? Qu'est-ce qui se passe là? Qu'est-ce qui se passe? Et puis l'Esprit de Dieu me dit, Pam, sois forte. Sois forte pour ce que tu vas voir. Les pays ont défilé jusqu'en, mes frères, les différents pays ont défilé. Les pays des nations, les différents pays ont défilé. Et c'était à notre tour. Quand ils ont dit Côte d'Ivoire, hey, asseyez-vous bien. Quand ils ont dit Côte d'Ivoire, j'attends, je vois rien, j'attends. J'ai commencé à dire, mais aïe, ils n'ont qu'à marcher vite, ils n'ont qu'à rentrer vite. Ils n'ont qu'à rentrer vite. J'attends. Le premier pasteur qui est rentré de la Côte d'Ivoire que j'ai vu, le premier pasteur de la Côte d'Ivoire qui est rentré dans la Nouvelle Jérusalem, qui a été qualifié pour la Nouvelle Jérusalem, que le ciel reconnaît. Eux tous, ils le reconnaissent. Le premier pasteur qui est rentré, c'était Kacou Séverin. Le pasteur Kacou Séverin, je l'ai bel et bien vu rentrer dans le ciel, dans la Nouvelle Jérusalem. Il sortait du sein d'Abraham et il rentrait dans la Nouvelle Jérusalem. Je l'ai vu. Et Le deuxième pasteur, et le seul d'ailleurs, le deuxième pasteur et le seul pasteur que j'ai vu qui est rentré dans la Nouvelle Jérusalem. Pardonnez, hein, c'est pas pour vous choquer. Non, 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 non. C'est pas pour dire que vous n'êtes pas serviteur de Dieu. Non, loin de là. Mais Dieu connaît le cœur de chacun de nous. Dieu sonde les cœurs, c'est ce qu'il m'a dit. Il voit au plus profond, dans le noir, une fourmi noire sous une pierre noire. Voilà. Il voit. Si tu es vrai homme de Dieu, si tu marches dans sa volonté, lui seul il te voit. J'étais étonné d'être au ciel et voir tout ce qui se passait sur la Jesosy. Ça, c'est avéré vrai. Foi. Le deuxième pasteur et dernier pasteur que j'ai vu rentrer, moi je me suis arrêté là, c'était le docteur Yaé Dion Robert de l'église Baptiste Évry Mission. C'est lui qui est rentré. Quand il est rentré, j'ai dit, mais non. Écoutez, j'ai dit non. J'ai dit non, mon papa, il ne peut pas avoir que deux pasteurs dans ma nation. C'est impossible. Il ne peut pas avoir que deux pasteurs qui font ta volonté dans ma nation. Non, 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 non. J'ai connu les Alou Nicolas Joël, les Ban René. J'ai commencé à citer les noms des pasteurs. J'ai cité les noms des pasteurs. J'ai cité les noms des pasteurs. Il y a des grands pasteurs dans mon pays. Jean-Marie Domoro. J'ai commencé à citer les noms des pasteurs. J'ai dit non, Seigneur. Non, papa, non. Papa, non. Il doit y avoir encore d'autres pasteurs qui vont rentrer. Non, papa. Il y a d'autres pasteurs qui vont rentrer. Il y a des pasteurs authentiques dans mon pays. Il y a des pasteurs authentiques. Le Saint-Esprit m'a regardé avec compassion. Parce qu'il savait que je ne voulais pas accepter la vérité. Il m'a regardé avec compassion. Il avait vraiment pitié de moi. Il voyait que non, je ne voulais pas accepter ça. Je ne voulais pas accepter tant de défendre mes pasteurs. Il m'a dit pas. J'ai dit oui. Il dit pas. J'ai dit oui. Il dit, je connais le cœur des pasteurs. Je connais le cœur des pasteurs. Je vois tout ce qui se passe sur la terre. Je vois tout ce qui se passe sur la terre. Il m'a montré, il y a un écran qui est apparu. Je vais taire le nom des pasteurs. J'ai un écran qui est apparu et j'ai vu ces pasteurs en train de forniquer. J'ai vu ces pasteurs en train de faire des choses incroyables. J'ai vu ces pasteurs-là qui volaient la dîme et les offrandes. J'ai vu ces pasteurs-là qui racontaient du n'importe quoi aux fidèles. J'ai vu ces pasteurs-là qui se sont appropriés les fidèles du Seigneur en disant que c'est leur propre fidèle. J'ai vu beaucoup de choses. Il m'a dit, tu vois, tu vois, tu vois. Regarde, regarde, j'ai commencé à voir tout ça là. J'étais découragée. Il dit, Pam, tu sais qu'est-ce qui a qualifié Kapou Séverin? J'ai dit non. Tu sais qu'est-ce qui a qualifié Yaé Dion Robert? J'ai dit non. Il dit, Kapou Séverin que tu vois là, là, il était conscient. Il était conscient de tout ce que je lui ai donné comme don. Il était conscient de tout ce que je lui ai donné comme puissance. Il savait qu'il transportait. Il transportait ma plénitude. Mais malgré ça, il est resté lui-même. Il est resté humble. Il est resté lui-même. Pareil pour Yaé Dion Robert. Voilà. J'étais choquée. Comme vous, de la manière vous écoutez, vous êtes choquée là. C'est comme ça que j'étais choquée. Je ne veux pas que vous dites que non, la fille, elle exagère, elle ment. J'ai dit, comportement que tu vas apprendre pour juger ce témoignage, je te comprendrai. Je vous comprends parce que moi-même, j'étais choquée au ciel. J'étais choquée. Je ne suis pas de l'église baptiste. Je n'ai jamais fait cuite à l'église baptiste. Au contraire, j'ai critiqué les églises baptistes. Voilà. Moi, j'étais de l'église Bethanie. Bethanie, voilà. Pressée. Le Seigneur a pris ma main, le Saint-Esprit. Il m'a dit, Pam, allons dans la foule. Je vais te dire quelque chose. J'ai dit, oui, papa, je t'écoute. Il dit, d'autres sont nés uniques. D'autres sont devenus eunuques par les hommes. Et d'autres se sont proclamés eux-mêmes eunuques. Je dis, papa, qu'est-ce que ça veut dire? Il dit, ceux que le ciel connaît en tant que serviteurs de Dieu, là, depuis le ventre de leur mère, on les a consacrés depuis le ciel ici, que eux, quand ils vont naître, ils seront serviteurs de Dieu. C'est ceux-là qui vont rentrer en qualité de serviteurs de Dieu dans le royaume des cieux. Voilà. Est-ce que vous comprenez? Il dit en Côte d'Ivoire, il dit sur la terre, c'est pas parce que tu donnes deux révélations qui se sont avérées vraies que tu es directement tu es serviteur de Dieu, que c'est faux. On a qu'à enlever ça dans nos têtes, c'est faux. C'est pas parce que tu as donné deux révélations, le peuple va dire que papa, toi-même là, on dirait que tu es prophète, hein, tu es prophète et puis tu crois. Du coup, tu es devenu eunuque par les hommes. D'autres sont devenus eunuques par les hommes. Les hommes les ont proclamés eunuques. Et toi-même aussi, par moment, exemple, tu es là, tu as donné deux révélations à une fille, et puis ça marche, ça s'est avéré vrai. Tu commences à mettre Apatam bâche, tu dis que tu es serviteur de Dieu. Le ciel ne te reconnaît pas. Ils reconnaissent que tous ceux qu'ils ont bénis, baptisés depuis le sein de leur mère, en tant que serviteurs de Dieu, comme Jérémie dans la Bible, c'est comme ça. C'est ceux-là qui vont entrer en qualité de serviteurs de Dieu. Il m'a dit, ceux que tu n'as pas vu rentrer en qualité de serviteurs de Dieu, peut-être qu'ils sont dans la foule ici. Ils sont dans la foule ici, il ne faut pas craindre. Voilà. J'avais attrapé la main du Saint-Esprit. Quand nous avons vu les différents pasteurs qui sont entrés dans la Nouvelle Jérusalem, j'étais un peu triste. Et le Saint-Esprit m'a dit, Pam, ici il n'y a pas de tristesse. Et c'est comme ça que la tristesse a disparu de mon cœur. Il m'a dit, Pam, tu vois, c'est ce pourquoi on t'a envoyé ici. Va dire aux gens, va dire aux gens de se repentir. Va dire aux gens de marcher dans ma volonté. Va dire aux gens. Va dire aux gens. Va dire à tes frères, à tes soeurs. C'est ce qu'ils ignorent là. C'est ça qu'on va mettre devant eux au jour du jugement. Va dire à ces pasteurs. Va dire à ces chantres. Va dire à tes frères, tes soeurs. Va dire aux non-chrétiens que le royaume des cieux existe. Le royaume des cieux existe. J'ai dit, waouh. Je lui ai dit, mais papa, pourquoi moi? Pourquoi moi? Tu pouvais choisir autre personne, une autre personne. Mais pourquoi moi? Il m'a dit, Pam, tu n'es pas plus mieux que les autres. Il faut savoir ça. Tu n'es pas plus mieux que les autres. Non. C'est juste pas pure grâce. C'est pas pure grâce. On t'a fait grâce. C'est pourquoi tu es ici. Sinon, tu n'es pas mieux que les autres. Est-ce que vous comprenez? C'est ce que le Saint-Esprit m'a dit. Et j'ai demandé au Saint-Esprit, mais ici, là, c'est où? Ici, là, c'est où au juste? Ici, c'est où? Ici, il y a la paix, ici, il y a la joie, il y a la tranquillité, il n'y a même pas de stress, il n'y a pas de douleur, il n'y a pas de peine. Ici, tout le monde est en paix, tout le monde est libéré. Quel est cet endroit-là? Le Saint-Esprit me dit, Pam, ici, c'est la Nouvelle Jérusalem. C'est ceux qui adorent Dieu en esprit et en vérité qui entrent ici. Ceux que leur nom est écrit depuis la fondation du monde, c'est ceux-là qui vont entrer ici. Aucun menteur n'entrera dans mon royaume. Aucun voleur n'entrera dans mon royaume. Aucun hypocrite, aucun orgueilleux, aucun fornicateur, aucun fumeur. En tout cas, il a cité tous les péchés que vous connaissez dans la Bible. Il a cité tous ces péchés-là. Toutes ces personnes-là qui ont fait de ma loi, qui ont fait qui ne marchent pas selon ma volonté. Toutes ces personnes-là ne vont pas rentrer ici. Ici, là, c'est ceux qui sont purs et saints qui rentrent ici. Va parler de ça aux gens, femme. Dis-leur. Va parler aux gens. Parle-leur. Dis-leur que le royaume des cieux existe. Dis-leur que voici ce qu'ils vont rater. S'ils ne se mettent pas en règle avec moi, voici ce qu'ils vont rater. Il dit, Pam, dis-leur que l'enfer existe. De la manière que tu as vu le royaume des cieux, c'est comme ça aussi l'enfer existe. L'enfer existe. Et je veux que tu saches ce soir que quand tu quittes ton corps, là, tu ne perds rien de tes sens. Au contraire, tu deviens plus sensible. Tu deviens plus sensible, tout te touche, tout te touche. Et puis tu te rappelles de là où tu es quitté. Tu as tout, tu te rappelles de tout. Tu ne perds rien de tes sens. Tu ne perds rien de tes sens. Au contraire, le corps physique là nous empêche de sentir beaucoup de choses. Mais quand tu deviens spirituel, là, tout te touche. Tu sens tout. Tu sens tout. Tu ressens tout. Donc imaginez maintenant, il y a un enfer. Il y a un enfer. L'Esprit de Dieu m'a dit, Pam, suis-moi. J'ai dit, papa, on va où? Il dit, suis-moi. Il a attrapé ma main. Je lui ai dit, papa, est-ce que je peux... Vu que j'étais rentrée dans la Nouvelle Jérusalem, pour ceux qui ont suivi la première partie du témoignage, j'ai dit que mes frères étaient montés en esprit avec moi. Voilà. Donc, pour que le Seigneur puisse m'enseigner sur le trône, sur tout ce qui est sur le trône, tout ça, il m'avait dit de faire 3 pas par devant. Et c'est en faisant les 3 pas que mes frères ont disparu derrière moi. Mais quand toute la foule est venue, quand les nations se sont rassemblées devant le trône, quand il y a eu beaucoup de personnes devant le trône, mes frères aussi étaient là, devant le trône. J'ai dit au Saint-Esprit, est-ce que je peux appeler mes frères pour qu'on puisse partir là où tu veux que je te suive? Il m'a dit, oui, Pam, fais-le. Donc je suis rentrée dans la foule, rassembler mes frères, rassembler mes soeurs. J'ai dit, venez, l'Esprit de Dieu dit de venir, on va aller quelque part d'autre. Il veut nous montrer quelque part d'autre. Et c'est comme ça, moi j'avais attrapé la main du Saint-Esprit. Tout à coup, un coup, on s'est retrouvé dans un endroit, dans un autre endroit qui n'avait rien à voir avec l'endroit où nous sommes quittés devant le trône de Dieu, tout ça. Nous nous sommes retrouvés dans un autre endroit, dans un autre endroit carrément. Et là-bas aussi, les habitants du ciel étaient habillés comme nous. Quand je dis comme nous, là, ils étaient tous transparents, avaient des couronnes sur la tête de 12 pierres précieuses et de plusieurs qualités. Voilà. Plusieurs couleurs et de plusieurs qualités. Les 12 pierres précieuses avaient plusieurs couleurs et de plusieurs qualités. Nous avions tous une ceinture brodée en or sur le rein, des épées accrochées sur le rein. Les robes, les filles étaient habillées en robe de princesse et l'homme qui est habillé au milieu de nous et les habitants de là-bas, les hommes qui étaient là-bas étaient habillés en tunique de prince. Tout le monde était très bien habillé. Nous étions tous transparents. Voilà. On avait tous la même taille et on avait une peau glorieuse. Dans l'endroit où le Saint-Esprit m'a envoyé, c'était un autre compartiment. C'était un autre compartiment. Quand nous sommes arrivés là, il y avait tellement de monde. Il y avait du monde qu'on ne pouvait les compter. Il y avait tellement du monde. J'ai demandé au Saint-Esprit, mais ici c'est où? Saint-Esprit, ici c'est où? Et où il y avait du monde, il y avait une voix. Il y avait une voix. De l'autre côté de la route, il y avait du monde. Et de l'autre côté aussi, il y avait du monde. Voilà, c'est comme si tout le monde attendait quelqu'un qui devait passer sur la route. Vous voyez, avant qu'on était petit, à l'école primaire, on nous disait que le président doit passer et puis on fait deux lignes, deux rangs, de l'autre côté de la route et de l'autre côté de la route aussi. Et on attend le président et puis le président vient, il passe là. C'est comme ça. Tout le monde attendait quelqu'un qui devait passer sur cette route-là. Tout le monde attendait. Mais nous tous, on avait des peaux glorieuses. C'était plusieurs nationalités. C'était des nations parce que je pouvais savoir, vu qu'on avait le même thé, mais au ciel, on a la connaissance. Donc, je savais que c'était plusieurs nationalités qui étaient réunies, qui étaient là. Donc, nous étions nombreux. Nous, nous étions les dernières personnes à arriver à l'endroit. Voilà, sur les lieux. Quand le Saint-Esprit dit, Pam, suis-moi. Quand nous sommes arrivés là-bas, nous étions les dernières personnes à arriver sur les lieux. Donc, ce qui faisait qu'on ne pouvait pas voir devant, on ne savait pas ce qui se passait. Nous étions derrière carrément. Toutes les bonnes places avaient déjà été occupées et les gens étaient là. Nous, on était derrière, complètement derrière. Même si celui qu'on attendait devait passer, nous, on n'allait jamais le voir, on ne pouvait pas le voir. Parce que nous étions les dernières personnes arrivées dans cet endroit-là. J'ai demandé au Saint-Esprit, mais qu'est-ce qui se passe? Qui doit passer? L'Esprit de Dieu me dit, l'agneau qui porte le flambeau de l'humanité doit passer. Quand il m'a dit l'agneau qui porte le flambeau, Mais c'est Jésus qui doit passer. Il dit oui, effectivement, c'est Yeshua qui doit passer. C'est lui qui va passer. J'ai dit au Saint-Esprit, j'ai dit, papa, je veux le voir. Si c'est lui qui doit passer, je veux le voir. Il m'a dit, Pam, t'inquiète, ne t'inquiète pas, tu vas le voir. J'ai dit à mes frères et mes soeurs, ne vous inquiétez pas, l'Esprit de Dieu dit qu'on va voir et que c'est Jésus qui va passer, qu'on va le voir. Donc nous étions tranquilles derrière. Derrière, nous étions très tranquilles parce que l'Esprit de Dieu nous avait déjà rassurés qu'on allait voir le Saint-Esprit, on allait voir. Nation que nous étions, une lumière qui nous éclairait, qui éclairait le peuple et les nations, les différentes nations, une lumière très forte qui nous éclairait. Personne ne pouvait s'arrêter, personne ne pouvait s'arrêter devant la lumière de Jésus-Christ. Personne ne pouvait s'arrêter. Quand Jésus venait, tout le monde était face contre terre. Tout le monde, tout ce qui est nation, toutes les nations étaient face contre terre. Personne ne pouvait supporter l'éclat qui dégageait. Personne. Quand la Bible dit Jésus est le flambeau, l'agneau qui porte le flambeau, c'est-à-dire le flambeau là, il est vraiment le flambeau. Il est vraiment le flambeau. Imaginez-vous, tous ceux qui étaient arrêtés là ne pouvaient pas supporter la gloire de Jésus. Donc du coup, tout le monde était face contre terre. De loin, je parle de loin. Et Jésus a commencé à venir doucement, doucement, doucement. De l'autre côté de la route, tout le monde était couché. De l'autre côté, tout le monde était couché. Personne ne pouvait tenir à la lumière de Jésus, personne. Et Jésus marchait. Et Jésus venait. Jésus venait. Il était la lumière qui éclairait les peuples. Il était la lumière du monde. Il était la lumière qui nous éclairait. Il était la lumière qui nous éclairait. Dans cet endroit, il était la lumière. Et il marchait. Il marchait. Tout le monde avait des couronnes sur la tête. Tout le monde se prosternait. Et Jésus marchait pour venir. Mes frères, j'ai dit au Saint-Esprit, j'ai dit, papa, il était devenu maintenant esprit. Je ne le voyais plus. Il était devenu maintenant esprit. Donc j'ai dit, papa, il dit oui. J'ai dit, s'il te plaît, permets-moi de voir Jésus. S'il te plaît, permets-moi de voir Jésus. Je veux le voir. Si tu m'as envoyé jusqu'à ici, si tu m'as envoyé jusqu'à ici, permets-moi de voir Jésus. Je veux le voir, s'il te plaît. Saint-Esprit. Le Saint-Esprit ne répondait pas. J'ai dit, papa, il ne répondait pas. J'ai dit, Saint-Esprit, il ne répondait plus. Ça a commencé à m'inquiéter. J'ai dit à mes frères, j'ai dit, mes frères, mes soeurs, n'écoutons plus le Saint-Esprit. Parce que j'ai tout fait, j'ai dit, ah, j'ai parlé au Saint-Esprit, mais il ne répond plus. Alors qu'il m'avait dit qu'on allait voir Jésus. Mais il ne répond plus. Donc ce qu'on va faire, on n'a qu'à se forcer pour voir Jésus. Parce que le Saint-Esprit ne répond pas. Mes frères me disent, mes soeurs me disent, non, mais le Saint-Esprit dit qu'on va voir Jésus. Non, pourquoi tu te presses? On va voir Jésus, pourquoi tu te presses? Non, on va l'attendre, on va l'attendre. J'ai dit à mes frères, j'ai dit, c'est moi qui vous donne les informations sur le Saint-Esprit. C'est à moi qui parle. Et maintenant, je ne l'entends plus. Voici Jésus qui est en train de venir. Je ne l'entends plus, je n'entends plus le Saint-Esprit. Donc, forçons-nous pour voir Jésus. Ils disent que non, ils vont rester, ils vont attendre. Je dis, ok, moi, je vais me forcer. Je vais forcer pour voir. Donc, qu'est-ce que j'ai fait? Je me suis mise à genoux. Vu qu'il y avait du monde, je ne pouvais pas passer. Je me suis mise à genoux. J'ai commencé à faire quatre pattes sous les robes des princesses, sous les tuniques des princes. J'ai commencé à faire quatre pattes, quatre pattes, quatre pattes, quatre pattes. Les gens me poussent, je tombe, je me relève. Les gens me poussent ici, je tombe, je me relève. Je fais quatre pattes encore, je passe dans leurs jambes. On marche sur moi, on m'appuie. C'était une lutte, mes frères. C'était une lutte, pas possible. C'était une lutte. Je ne voulais pas abandonner. C'était une vraie lutte. J'ai fait quatre pattes. Les gens marchaient sur mes mains. Les gens me poussaient. Je me retournais, je tombais, je me relevais. Je faisais encore quatre pattes. J'ai fait quatre pas juste quand les gens poussaient ma tête, tapaient ma tête, tapaient ma tête, mon dos, tout ça. J'ai dit dans mon esprit, j'ai dit moi, je ne laisse pas, je vais arriver devant. Je vais arriver devant, je vais voir Jésus. Moi, je ne suis pas venu dans la Nouvelle Jérusalem ici. Et puis il va passer de loin. Non, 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 je vais le voir. Donc j'ai fait quatre pas jusqu'en... Et puis je me suis relevée. Quand je me suis relevée, il y avait deux personnes devant moi. Il y avait deux personnes devant moi. Donc j'ai poussé ces personnes-là. Quand j'ai poussé ces personnes-là, il y a une main, je ne sais pas si c'est la foule, je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé, mais il y a une main qui m'a poussée. Je suis tombée sur la route où Jésus devait passer. Je suis tombée sur la route. Qu'est-ce que j'ai fait? Je me suis levée là. Je me suis mise à genoux. Je me suis mise à genoux. J'ai dit Yeshua. J'ai dit Seigneur Jésus, permets que je voie ton visage, afin que je puisse parler de toi sur la terre, afin que je puisse témoigner, afin que je puisse témoigner pour dire que j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face. Seigneur Jésus, rends-moi capable de voir ton visage. Permets. Je me suis mise à genoux, j'ai soulevé les deux mains vers le ciel. Mes frères, la Bible, elle ne ment pas. Non. La Bible ne ment pas. Personne, quand j'ai dit personne ne pouvait supporter la lumière de Jésus, je sais de quoi je parle. Personne, personne, personne. Tout le monde était face contre terre. La Bible dit tout genou fléchi lorsqu'on parle de l'agneau. Personne ne pouvait maîtriser ses propres membres. Ses membres, son corps, ta main, tes pieds. Ta main, tes pieds ne te respectaient plus. Tes pieds là t'obligent à te mettre à genoux. Tes pieds t'obligent à te prosterner. Toi, mais tu ne comprends pas. Tes pieds vivent. Tes deux pieds là vivent. Ce n'est plus pour toi. Ça t'oblige à t'humilier devant le Christ. Donc, personne ne pouvait se contrôler. Tout le monde était face contre terre. Et voici Jésus qui venait. Jésus venait. Jésus venait. Moi, j'étais à genoux. Je ne sais pas, il m'a rendu capable par sa grâce, à cause de la prière que je faisais dans mon cœur, que je voulais le voir. Il m'a rendu capable d'être à genoux. Sinon, tout le monde était le front sur la terre, le front sur la terre, sur le sol, face contre terre. Et Jésus a passé doucement, doucement, doucement. Mes frères, je vais vous décrire un peu ce que j'ai vu. Les cheveux d'abord de Jésus, les cheveux de Jésus étaient comme de la laine, étaient comme de la laine, de la laine, de la laine en feu, en feu. Je vous en prie, c'est pas laine blanche, en feu, c'est des laines, c'est comme de la laine, mais en feu. Jésus-Christ avait porté un fin lin, un fin lin. L'habit qu'il avait porté là, c'est un fin lin. Il était carrément différent. Tu sais que c'est le roi des rois, tu sais que c'est le Seigneur des seigneurs, tu sais que c'est le prince, tu sais que, je sais pas, il était carrément différent de tout le monde au ciel. Différent. Dans ses yeux, il y a des flammes de feu. Dans ses yeux, là, il y a des flammes qui bougent comme ça dans ses yeux. Jésus portait une ceinture brodée de sa poitrine, qui traversait sa poitrine jusqu'à aller sur ses reins, qui traversait sa poitrine, où c'était écrit Seigneur des seigneurs, Roi des rois. La peau de Jésus n'avait rien à voir avec notre peau. Certes, il n'était pas blanc, il n'était pas noir, il avait une peau glorieuse. Mais sa peau glorieuse était différente de la nôtre. Ses pieds-là, quand vous regardez ses pieds-là, c'est comme si c'était dans de l'air. Ses pieds sont comme de l'air à dents. Vous voyez du fer. Vous voyez les machettes qu'on met dans le feu là. Quand on met machette dans le feu, vous voyez comment ça devient là. C'est comme ça, les pieds de Jésus étaient embrasés comme de l'air. C'est comme ça il était. Il marchait dans une flamme de feu. Lui-même, il était le flambeau. Lui-même, il était ce flambeau-là. Il était en feu. Lui-même, il était en feu. Et le feu que Jésus dégageait là ne consumait pas. Mais la lumière était tellement forte que personne ne pouvait résister. Personne. Personne, mes frères, personne, personne. Jésus n'est pas camarade de quelqu'un. On ne peut pas résister à la lumière de Jésus. Jésus marchait doucement. Quand il est arrivé à mon niveau, il s'est arrêté. Jésus s'est arrêté, arrivé à mon niveau. Il s'est tourné, il s'est retourné vers moi. Jésus s'est retourné vers moi. Il a pris sa main, il l'a mis sur mon épaule. Il a pris sa main, il l'a mis sur mon épaule. Il m'a permis, il m'a soulevé, il m'a fait arrêter. Et quand il m'a fait arrêter, il m'a fixé. Il m'a fixé tout droit dans les yeux. Dans ses yeux, il y avait des flammes de feu. Dans ses yeux, il y avait des flammes de feu. Et il était beau de figure. Il est beau, il est saint, il est saint. Il représente lui-même la sainteté. Il n'a rien à voir avec là. Il est beau, Jésus est beau de figure. Il est beau, ses pieds, ses bras. Il est beau. Ses cheveux, comme de la laine en feu, en or. Je ne sais pas comment je vais vous expliquer. La gloire, la peau de Jésus. On ne peut pas décrire son fin lin qu'il avait porté. On ne peut décrire ses pieds qui étaient comme de l'airain à dents. Et sur sa poitrine, il y avait une grosse ceinture qui était écrite Seigneur des Seigneurs, Roi des Rois. Jésus est resté là pendant longtemps à prendre sa main, il a mis sur mon épaule droite, il m'a encouragé, il a attrapé mes deux mains, il m'a encouragé, il m'a fortifié, il m'a regardé droit dans les yeux, il a commencé à sourire, il a commencé à sourire. Quand il m'a regardé, j'ai regardé autour de moi, tout le monde était face contre terre et personne n'avait vu ce qui se passait. C'était moi et Jésus. Point. C'était moi et Jésus. Jésus était devant moi et je le voyais. Et je regardais autour pour voir si les gens voyaient la scène qui se passait. Et personne ne pouvait supporter. Donc tout le monde était face contre terre. Et Jésus a regardé devant. Il a vu qu'il y avait des gens qui l'attendaient. Il a tapé encore mon épaule. C'était comme s'il était en train de me fortifier. Il m'a fortifié, il m'a fortifié, il m'a fortifié. Et pendant qu'il tapait mon épaule, je sentais que je ressentais des choses qu'il déposait. Il déposait des choses sur moi, il déposait des choses sur mon épaule, il déposait des choses sur mon épaule. Et il m'a fait savoir qu'il devait aller devant parce qu'il y avait des gens qui l'attendaient. C'est comme ça que Jésus est parti. Il a marché, il marchait, il partait. Il était la lumière du monde. Il était cette lumière-là qui éclairait sur les nations, sur les peuples. Toutes nations confondues étaient là, mes frères. Et Jésus est parti, marcher. Au fur et à mesure qu'il part, tous ceux qui sont derrière là arrivent à s'élever. C'est-à-dire qu'il y a une force maintenant qui nous permettait de se mettre debout. Parce que tes propres pieds là ne t'appartiennent pas. Voilà. Donc on a commencé à se relever, on a commencé à se relever, on a commencé à se relever. Et j'ai commencé à crier, j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face, j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face, j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face. J'ai commencé à chanter, évangéliser, j'ai crié, j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face, j'ai vu Jésus. Et les gens qui étaient là me disaient, mais c'est là, qu'est-ce qu'elle raconte? Qu'est-ce qu'elle raconte? Maintenant tous on l'a vu venir de loin. J'ai dit, oui, vous l'avez vu venir de loin, mais de la manière dont je l'ai vu là, c'est pas comme ça que vous l'avez vu. Voilà, donc j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face. Tout le monde était là étonné, mais elle parle de quoi, elle parle de quoi, elle parle de quoi? J'ai crié, j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face, j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face. Je suis allée vers mes frères. J'ai dit, j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face, j'ai vu Jésus, j'ai vu sa face. Mes frères disent, ah bon, il était comment? J'ai décrit Jésus. J'ai dit, voici comment il était. Il a tapé mon épaule. Voici ce qu'il m'a donné. Voici ce qu'il m'a donné. Je sentais qu'il me fortifiait, tout ça. Donc mes frères étaient contents. Ah, tu l'as vu, hey, Dieu merci, si on savait, on allait te suivre. Ils étaient en train de dire tout ça. Et puis j'ai dit, Saint-Esprit. Il a répondu, oui, papa. J'ai dit, papa. Il a répondu, oui, papa. J'ai dit, mais papa, tout ce temps-là, pourquoi tu ne m'as pas répondu? Pourquoi tu ne m'as pas aidé? Pourquoi tu es resté silencieux? Pourquoi tu ne m'as pas aidé? Il a fallu que je me force, je me force, je me force, papa. Il a fallu que je me force, papa. Pourquoi tu ne m'as pas aidé? Il me dit, Pam, depuis le temps de Jean-Baptiste, le royaume des cieux est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. Pam, depuis le temps de Jean-Baptiste, le royaume des cieux est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. Il me dit, Pam, sois forte. Ce que tu viens de voir au ciel ici, là, ça va se matérialiser sur la terre, Pam. Bam, sois forte. Sois forte. Un moment viendra où tu ne m'entendras plus. Un moment viendra où tu ne m'entendras plus. Un moment viendra, Pam, où tu ne m'entendras plus. Fonce. Pam, ne te décourage pas. Il faut forcer, Pam. Il faut forcer, Pam. Il faut forcer, Pam. Il faut forcer, Pam. À cause de Jésus, tu étais obligé de t'humilier. Tu t'es abaissé dans les jambes des gens. À cause de Jésus, tu t'es humilié. Tu t'es incliné. Tu es passé sous les robes, sous les robes des princes et des princesses. À cause de Jésus, les gens t'ont jeté. À cause de Jésus, les gens ont marché sur tes pieds. À cause de Jésus, les gens ont appuyé ta tête. À cause de Jésus, ils t'ont traité de tous les noms. À cause de Jésus, mais toi, tu avais un seul objectif, bam, c'était de rencontrer Jésus. Donc, tout ce que les gens te faisaient, là, ça ne te disait absolument rien. Tout ce que les gens te faisaient ne te disait absolument rien. Bam, quand tu es passé sous leur robe, quand tu es passé sous leur, dans leur jambe, est-ce que ta couronne est tombée? J'ai dit non, papa, ma couronne n'est pas tombée. Il dit, Pam, tu vois. Tu vois. Je me force, je me force, papa. Il a fallu que je me force, papa. Pourquoi tu ne m'as pas aidé? Il me dit, Pam, depuis le temps de Jean-Baptiste, le royaume des cieux est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. Pam, depuis le temps de Jean-Baptiste, le royaume des cieux est forcé. Ce sont les violents qui s'en emparent. Il me dit, Pam, sois forte. Ce que tu viens de voir au ciel ici, là, ça va se matérialiser sur la terre, Pam. Pam, sois forte. Sois forte. Un moment viendra où tu ne m'entendras plus. Un moment viendra où tu ne m'entendras plus. Un moment viendra, Pam, où tu ne m'entendras plus. Fonce. Pam, ne te décourage pas. Il faut forcer, Pam. Il faut forcer, Pam. Il faut forcer, Pam. Il faut forcer, Pam. À cause de Jésus, tu étais obligé de t'humilier. Tu t'es abaissé dans les jambes des gens. À cause de Jésus, tu t'es humilié. Tu t'es incliné. Tu es passé sous les robes, sous les robes des princes et des princesses. À cause de Jésus, les gens t'ont jeté. À cause de Jésus, les gens ont marché sur tes pieds. À cause de Jésus, les gens ont appuyé ta tête. À cause de Jésus, ils t'ont traité de tous les noms. À cause de Jésus, mais toi, tu avais un seul objectif, bam, c'était de rencontrer Jésus. Donc, tout ce que les gens te faisaient, là, ça ne te disait absolument rien. Tout ce que les gens te faisaient ne te disait absolument rien. Pam, quand tu es passé sous leur robe, quand tu es passé sous leur, dans leur jambe, est-ce que ta couronne est tombée? J'ai dit non, papa, ma couronne n'est pas tombée. Il dit, Pam, tu vois. Tu vois. L'humilité. L'humilité t'a permis de voir Jésus. L'humilité t'a permis de voir Jésus, Pam. L'humilité, enseigne ça. Dis aux gens, dis aux gens, dis aux gens d'être humbles. Dis aux gens d'être humbles, Pam. Ils vont te persécuter à cause de ma parole. Ils vont te persécuter à cause de ma parole. Ils vont te traiter de tous les noms à cause de mon nom. Ils vont te traiter de tous les noms à cause de ma parole. Mais toi, ton objectif, c'était de me rencontrer. Ton objectif, c'était de croiser le Christ. Ton objectif, c'était de voir Jésus. Et il faut savoir que tout est spirituel avant d'être physique. Ce qui vient de se passer au ciel ici, là, ça va se matérialiser sur la terre. Pam, sois forte. Sois forte parce qu'un moment viendra où tu ne m'entendras plus. Ça ne veut pas dire que je ne suis pas avec toi. Je serai toujours avec toi. Je serai toujours avec toi, Pam. J'ai dit, waouh, papa. Waouh, papa. Il m'a dit, Pam. J'ai dit oui. Il dit, prends ton épée. Il dit, prends ton épée. J'ai dit, papa, quand nous sommes rentrés au début dans la Nouvelle Jérusalem, les habitants ont manipulé leur épée. Mais nous, on n'arrivait pas à manipuler notre épée, nos épées. Tu nous as dit au fil du temps qu'on va passer ici, nous allons manipuler nos épées. Voilà, donc, je suis allée devant le trône de Dieu. Tu m'as montré l'Apocalypse, la fin. Tu m'as montré le trône de Dieu. Et là, nous n'avons pas pu prendre nos épées pour manipuler. Mais papa, comment je pourrais manipuler mon épée ici? Comment je pourrais manipuler, prendre mon épée pour manipuler? Il m'a dit, pas nul ne peut aller au Père sans passer par le Christ. Tu as vu Jésus-Christ, tu pourras manipuler maintenant ton épée. Tu manipules maintenant ton épée parce que tu as croisé, tu as rencontré Jésus-Christ. Tu as fait un tête à tête avec Jésus-Christ. Un moment viendra sur la terre, un moment de ta vie où tu vas le rencontrer parce que tu l'as rencontré au ciel ici et ça va se matérialiser sur la terre. Un moment de ta vie, tu vas rencontrer le Christ et tout va exploser dans ta vie. Prends ton épée parce que tu as rencontré Jésus. Les amis, quand j'ai fait ça net, l'épée est venue dans ma main. L'épée s'est collée même à ma main. L'épée ne voulait pas quitter ma main. L'épée était collée. C'est pas pour dire que j'ai attrapé l'épée. L'épée est collée à ma paume. J'ai commencé à soulever mon épée. L'épée était devenue légère. L'épée que je ne pouvais pas prendre au début quand je suis rentrée dans la Nouvelle Jérusalem était devenue légère dans ma main parce que j'avais rencontré le Christ. J'ai demandé au Saint-Esprit, est-ce que mes frères aussi pourront manipuler leur épée? Il m'a dit, oui, Pam, tu as rencontré Jésus. Voilà. Et là, maintenant, on dit, crois au Seigneur Jésus et toi et ta famille, vous serez sauvés. C'est ce verset-là qui est rentré dans mon cœur. Il ne m'a pas dit ça comme ça, hein, mais ça a résonné dans mon cœur. Ça résonnait dans mon cœur. Et ma famille a commencé à manipuler leur épée. Nous tous, on a commencé à manipuler nos épées. On a commencé à manipuler notre épée. Manipuler notre épée. Il m'a dit, Pam. J'ai dit oui. Il dit, l'heure est venue. J'ai dit, l'heure est venue pourquoi, papa? Il dit, l'heure est venue pour qu'on vous sépare. Quand j'ai entendu séparer, j'ai dit, non, papa, tu ne peux pas me séparer de ma famille. Non, papa, tu ne peux pas me séparer de ma famille. Non, papa, ne fais pas ça, ne me sépare pas de ma famille. Il dit, Pam, c'est nécessaire, c'est nécessaire, c'est nécessaire. Un moment viendra sur la terre où vous serez tous séparés parce qu'au ciel ici, là, c'est ce qui est ça. Au ciel ici, on vous a séparés. Voilà, on vous a séparés. Tout est spirituel avant d'être physique. Pam, c'est ton parcours, on est en train de te montrer. On te montre ta vie. Tout ce que tu as fait sur la terre, c'est ce que tu es en train de faire actuellement. Donc, j'ai dit à mes frères, ils veulent nous séparer. Ils veulent nous séparer. Ils veulent nous séparer. Et mon comportement de la terre, j'ai envoyé ça au ciel. Parce qu'au ciel, là, tout le monde est vrai. Ce que tu es là, tu ne peux pas cacher, c'est ce qui sort. Donc, j'ai pris ma robe. J'ai pris la robe de ma soeur, j'ai attaché. J'ai dit, on n'a qu'à s'attacher les robes. On n'a qu'à s'attacher. Et puis, on n'a qu'à s'attraper durement, main dans les mains, parce qu'ils veulent nous séparer. L'Esprit Dieu m'a dit, Pam, avec une voix douce. Il m'a dit, Pam, c'est nécessaire. C'est nécessaire qu'on vous sépare. J'ai dit, mais vous nous envoyez où? Vous nous envoyez où? Vous nous séparez là, c'est pour nous envoyer où? Il dit, on va vous envoyer là où Dieu veut que vous partiez pour dominer. Voilà. Là où chacun de vous doit dominer, c'est là-bas qu'on doit vous envoyer. Voilà. On va vous envoyer. Chacun va pour dominer. Chacun va pour dominer. Malgré que j'ai entendu que je m'en vais quelque part pour dominer, là, ce n'était pas mon problème. J'ai dit, hey, moi, je ne vais pas laisser ma famille. Je ne vais pas laisser ma famille. Je faisais bébé gâté, j'attrapais mes parents, ma famille. Le Saint-Esprit. Et à un moment donné, il y a eu 5 chars de feu. 5 chars de feu. Les chars de feu qui ont transporté, le char de feu qui a transporté Élie. Il y a eu 5 anges. Parce que c'est une autre catégorie d'anges. Il y a eu 5 chars de feu qui sont arrivés à l'endroit là comme ça. Puisque nous étions 5. 5 chars de feu sont arrivés. Ils nous ont séparés d'une manière brutale. C'est-à-dire que tu ouvres tes yeux comme ça en un clin d'œil, tu es dans un char et le char va avec toi. L'autre ouvre ses yeux, il est dans un autre char, le char va avec lui. C'est pas pour dire que le Seigneur m'a séparé de ma famille, mais ils nous ont séparés, nous tous, chacun est parti de son côté. Chacun est parti, chacun était seul dans son char. Et moi, j'étais seule dans mon char. J'ai commencé à crier le nom de mes frères, crier le nom de mes soeurs. Jusqu'à un moment donné, je ne les voyais plus. Moi, j'étais en train de survoler dans les airs avec le char. Le cheval volant, il est très rapide. Quand il commence à voler dans les airs comme ça, les nuées frappaient mon visage avec force. La fraîcheur, je pouvais sentir la fraîcheur. Je regarde dans mon chat, je vois deux anges. Il y a un ange à ma gauche et un autre ange à ma droite. Bien costaud, robuste. Ils avaient porté des vêtements or brodés. Eux aussi, les cheveux ressemblaient aussi à de la laine. Mais ils étaient comme de l'or. Ils étaient là, dans mon char. Et il y a un ange, tellement je criais, je criais, je criais, je ne pouvais pas supporter la vitesse du char. Cheval volant, il partait à une telle vitesse. Donc, je criais et l'ange l'a mis sa main sur mon épaule. Dès qu'il a mis sa main sur mon épaule, je me suis tue. On a survolé dans les airs, survolé dans les airs. Nous sommes allés dans les profondeurs, c'est-à-dire en hauteur. Nous sommes allés en hauteur, en hauteur. Et un coup, j'ai vu un palais royal, un château royal. Le mur du palais, le mur du château était rempli de pierres précieuses. Et le château était suspendu dans une paume de nuée. Voilà, dans une paume de nuée. Et le palais royal était suspendu. J'étais étonnée de voir des maisons comme ça. Les constructions du ciel là sont dans les paumes de nuée. Les constructions là sont tellement belles. Les constructions qui sont au ciel sont tellement belles. Je ne sais pas comment je vais vous décrire, mais les constructions là sont tellement belles. Et j'étais étonnée de voir ça. Une maison suspendue, il y a une paume comme ça, une paume, mais en nuage. Et les maisons là sont dedans comme ça. Nous sommes descendus dans la cour du palais royal. Quand nous sommes descendus, les deux anges là servaient à me soulever pour ne pas que mon pied même touche le seuil même du palais. Ils m'ont soulevé, ils m'ont fait rentrer dans le palais. Ils m'ont soulevé jusqu'au milieu du palais. Il y avait une chaise royale, comme je peux dire, une chaise de princesse digne de moi. Ils m'ont fait asseoir dans la chaise. Quand ils m'ont fait asseoir dans la chaise, la pierre précieuse violée mon front a commencé à scintiller. C'est-à-dire, c'est là que je devais être. C'est là je devais être. C'est là que je dois être. C'est là que je dois être pour exercer. Je ne sais pas si je vais dire multiplier mon talent ou bien mon don. C'est là, ça devait vraiment être actif. J'ai demandé, j'ai dit Saint-Esprit. Il dit oui, pas. Il était encore un vent. Je ne le voyais plus physiquement, il était devenu vent. Il dit oui, Pam. J'ai dit papa, ici là, c'est où? La maison est tellement belle, le palais est tellement beau. Je me sentais gênée quand j'étais assise même dans le fauteuil. J'ai dit mais ici c'est où? Ici c'est où? Il m'a dit Pam, c'est ta maison. Eh Seigneur. Il m'a dit Pam, c'est ta maison. C'est ta maison. Voici ce que tes œuvres ont construit, Pam. Pour exercer, je ne sais pas si je vais dire multiplier mon talent ou bien mon don. C'est là, ça devait vraiment être actif. J'ai demandé, j'ai dit Saint-Esprit. Il dit oui, pas. Il était encore un vent. Je ne le voyais plus physiquement. Il était devenu vent. Il dit oui, pas. J'ai dit papa, ici là, c'est où? La maison est tellement belle. Le palais est tellement beau. Je me sentais gênée quand j'étais assise dans le fauteuil. J'ai dit, mais ici c'est où? Ici c'est où? Il m'a dit, Pam, c'est ta maison. Eh Seigneur. Il m'a dit, Pam, c'est ta maison. C'est ta maison. Voici ce que tes œuvres ont construit, Pam. Voici ce que tes œuvres ont construit, Pam. C'est ta maison qui est là. C'est ta maison. J'ai dit ma maison, il dit oui, c'est ta maison. Voici ce que tes œuvres ont construit, c'est ta maison, papa. Mes frères, mes soeurs. Il faut dire que sur la terre même, c'est difficile pour moi. C'est difficile pour moi. Même si qu'au bois je n'ai pas, c'est difficile pour moi. Et au ciel, voici ce que je vois. J'ai une maison. J'ai une maison à moi, une vraie maison. Une maison qu'on ne peut, je sais pas, une maison qui n'existe même pas sur la terre. Une maison qui n'existe même pas sur la terre. Le Seigneur m'a fait cette grâce-là. Le Seigneur m'a fait cette grâce-là. Il m'a dit, Pam, c'est ta maison. Et j'étais assise. Et un coup, le Saint-Esprit est devenu visible encore. Quand il est devenu visible, il a fait sa main comme ça. Et puis, il y a un écran qui est apparu. Parce que je ne savais pas ce que je devais faire. Et il y a un écran qui est apparu. J'étais assise sur la chaise là et il y a un écran qui est apparu devant moi. Il m'a dit, Pam, regarde. Et j'ai vu des nations, j'ai vu la terre, j'ai vu la terre, j'ai vu sur la terre, j'ai vu des nations, je me suis vu moi-même. J'ai vu des nations qui venaient vers moi. J'ai vu des peuples de toute couleur, de tout et de tout peau qui venaient vers moi avec des fardeaux, avec des fardeaux, avec des fardeaux, avec des fardeaux qui venaient et je les déchargeais. Je passais tout mon temps à décharger les gens. Je passais tout mon temps à décharger ceux qui venaient avec des fardeaux lourds. Des fardeaux lourds. Je passais tout mon temps à les décharger. Je conseillais les femmes. Je voyais les femmes. Je me voyais dans une assemblée de femmes où je conseillais les femmes. Je conseillais les femmes. Je parlais aux hommes. Je conseillais les femmes. Je déchargeais les hommes. Je déchargeais les femmes. Et j'imposais les mains à ceux qui étaient malades et je les voyais guéris. Je voyais les gens guéris, je voyais les gens guéris. Autour de moi, il y avait 16 anges qui m'accompagnaient. Dans le ministère, il y avait 16 anges qui m'accompagnaient. Et je passais tout mon temps à enseigner les femmes. Je voyais que je parlais à un grand nombre de femmes, un grand nombre de femmes. Et je priais pour les gens étaient guéris. Et je les entendais dire, enfin, je ne souffre plus. Enfin, je ne souffre plus. Enfin, je suis libérée. Jésus m'a libérée. Jésus m'a libérée. Et je voyais les 16 anges qui étaient autour de moi, qui m'aidaient à décharger les gens, qui m'aidaient à décharger les gens. Et ils étaient autour de moi, comme si c'était mes serviteurs. Comme si c'était mes serviteurs. Mes frères, j'ai passé tout mon temps sans être fatiguée à décharger les gens. Tout peuple, toute nation, toute maladie, toutes sortes de maladies. Je passais mon temps à conseiller toute nationalité, toute femme, des assemblées de femmes, des conseillers de mariage, des femmes c'est-à-dire que le milieu conjugal. J'enseignais, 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 je parlais aux femmes, je parlais. Et le Seigneur m'a dit, Pam, tu vois, c'est ça que tu dois faire. C'est ce que tu dois faire, Pam. C'est ce que tu dois faire. Ta maison est déjà là. Ta maison est déjà là. On t'a projeté dans le futur. Mais voici ce que tu dois faire pour mériter cette maison. Voilà. Voici ce que tu dois faire. Et tu l'as réussi. C'est pour cela que tu as cette maison. Mais descends et va accomplir. Va accomplir. Va accomplir, Pam. Va accomplir. Oh, Jésus. Et après ça, j'ai vu que ma main clignotait. La pierre précieuse qui était sur ma main, elle était de couleur violet. Et sur mon front aussi, de couleur violet, ça scintillait. Mon frère, si tu n'es pas là où Dieu veut que tu sois, tu as tourné en rond jusqu'à fatigué. Moi, je ne voulais pas être là, alors que c'est là, mon talent, mon don, tout allait clignoter, scintiller. C'était la place où je devais être. Et donc, l'Esprit de Dieu m'a dit, Papa, il est l'heure. Je dis, Papa, il est l'heure de faire quoi? Il dit, allons, suis-moi. Il était devenu encore comme un vent. En un clin d'œil, je me suis retrouvée dans un beau jardin. Un très, très beau jardin. Un très beau jardin. Je ne peux pas décrire le jardin avec les yeux physiques. Le jardin était tellement beau. Le jardin était tellement beau. Tellement beau. Le jardin était tellement beau. Je suis descendue. Le chat de feu qui m'avait envoyé dans mon palais, c'est le même chat de feu qui m'a fait descendre dans le jardin. Et je suis restée dans le jardin à contempler le jardin, bouche ouverte. Parce que je n'ai jamais vu un jardin comme ça. Il y avait des papillons partout. La verdure était bien verte. Les fleurs vives. Et dans les fleurs, il y a des mélodies. On entend des mélodies dans les fleurs. On entend des mélodies dans les fleurs. C'est comme si c'était des baffes qui sont dans les fleurs. Au ciel, tout vit. Tout vit. Il n'y a pas la mort au ciel. Au ciel, tout vit. Et soudain, j'ai vu le char de feu, cheval volant, est venu, ça a descendu mon frère Odilon. Un autre char a descendu ma soeur Natacha. Un autre char a descendu ma soeur Dominique. Un autre char a descendu Léa. On s'est retrouvés dans le jardin, on a commencé à causer. L'autre me disait que oui, on l'envoyait dans une maison, un truc, un palais royal. J'ai dit, moi aussi, on m'envoie dans telle maison. Chacun de nous expliquait là où on l'avait envoyé. Et mon frère a dit, pas franchement, on ne descend plus, on veut rester ici. Nous sommes à l'aise. Nous sommes à l'aise, on ne descend plus. On ne descendra plus. J'ai dit moi-même, je ne descends plus. Je ne descends plus. Même si l'Esprit de Dieu me dit pas, descends, va parler aux gens. Je ne descends plus. Si je suis mort sur la terre là-bas, c'est pas grave. Je ne descends plus. Je veux rester ici. Donc, mes frères, moi, nous nous sommes entendus. On dit on ne descend plus. Quel que soit ce que l'Esprit de Dieu va nous dire, on ne descend plus. On reste là-bas. On reste là-bas. On marchait dans le jardin et à force de suivre les fleurs, excusez-moi, il y a des couleurs qui existent au ciel qui n'existent pas sur la terre. Voilà, les couleurs que vous connaissez sur la terre ici, là, ce n'est pas toutes les couleurs. Il y a des couleurs qui existent au ciel qui n'existent pas sur la terre. Nous étions en train de nous promener dans le jardin et nous sommes tombés sur une rivière de cristal. Une rivière claire, pure, claire, pure. Moi, j'appelle cette rivière-là un diamant fondu. C'est là-bas que j'ai donné le nom à la rivière. J'ai appelé la rivière là, le diamant fondu. C'était une rivière de cristal. La rivière était limpide. L'eau était pure. La rivière était limpide. Je me suis approché de la rivière et j'ai posé un acte. Qu'est-ce que j'ai fait? J'ai pris mes deux mains, j'ai mis dans la rivière et j'ai rincé mon visage. J'ai bu l'eau, j'ai rincé mon visage. Quand Odilon a vu ce que j'ai fait, il a fait le même geste. Il a pris l'eau, il a rincé son visage. Il a rincé son visage. Là-bas, dans la rivière, là, sous l'eau, on voit tout sous l'eau. Il y a les pierres précieuses en bas de l'eau. On voit les pierres précieuses là, bien jolies. On voit, il y a des pièces d'or sous l'eau. Il y a tout sous l'eau. On voit les poissons dans l'eau. Un poisson même de là-bas, là, quand tu l'enlèves dans l'eau, il vit. Tu enlèves le poisson dans l'eau, il vit. Tu le remets dans l'eau, il vit. Au ciel, il n'y a pas de mort. Il n'y a pas de mort au ciel. Au ciel, il n'y a pas de mort. Tu coupes une feuille, ça vit. Les fleurs vivent. Tout vit au ciel. Et les mélodies sortaient dans les feuilles. Les mélodies sortaient dans les fleurs. Le jardin était tellement beau. Le jardin était tellement beau, mes frères. Le jardin était tellement beau. Ah, Seigneur Jésus. Et un coup, on a entendu des bruits. On a entendu un bruit, des bruits, des bruits, je ne comprenais pas. Ça venait derrière nous, des bruits. Et on tourne, on voit beaucoup d'enfants. J'ai dit beaucoup d'enfants, on ne peut les compter, les enfants là, beaucoup d'enfants qui se dirigeaient vers l'arbre de vie. Les enfants là se dirigeaient vers l'arbre de vie. Mes frères, l'arbre de vie, là, c'est un arbre qui vit. Je veux mieux vous expliquer. L'arbre de vie, c'est un arbre qui vit. J'ai vu l'arbre de vie. Les enfants là sont partis tous vers l'arbre de vie. Ils sont allés près de l'arbre de vie. Il y avait des anges auprès des enfants là pour les encadrer. Les enfants là étaient encadrés par les anges. Les anges les ont guidés jusqu'à près de l'arbre de vie. Ils étaient assis près de l'arbre de vie. Jésus était sous l'arbre de vie. Jésus était assis sous l'arbre de vie. Jésus était là. Les enfants étaient autour de Jésus. Les enfants étaient autour de Jésus, sous l'arbre de vie. L'arbre de vie, la vie, ses branches, tout vit. J'ai dit que tout vit. Au ciel, là, il n'y a pas la mort. Et l'arbre, là même, là, on ne peut pas comparer l'arbre. L'arbre est tellement grand que ça couvre une partie du ciel. Le tronc de l'arbre, on ne peut pas contourner le tronc de l'arbre. Impossible. Tu ne peux pas tourner, on ne peut pas. Et Jésus était assis. Collé à l'arbre, s'adossé à l'arbre, et les enfants étaient là. J'ai dit, Saint-Esprit, il dit oui. J'ai dit, je ne comprends pas quelque chose. Il dit, quoi pas? J'ai dit, mais ici, là, tout le monde a même taille. Tout le monde a même taille. Tout le monde a l'air d'avoir 16 ans. Tout le monde a même taille. Comment ça se fait qu'il y a des enfants ici qui n'ont pas grandi, qui n'ont pas eu nous notre taille? Pourquoi? Comment ça se fait qu'il y a des enfants qui sont restés enfants et ils n'ont pas grandi? Qu'est-ce qui s'est passé? Il m'a dit, Pam, ces enfants que tu vois là, ce sont des enfants qui ont été avortés. Voilà. Les enfants qui n'ont vraiment pas été désirés par les parents, tout ça, ce sont des enfants qui ont été avortés que tu vois là. Eux, ils n'ont pas grandi parce que ils n'ont pas fait, c'est que ils n'ont pas grandi. Voilà, ils n'ont pas grandi parce qu'ils n'ont pas, de la manière où vous avez grandi sur la terre, vous avez marché, vous avez fait des choses, tout ça là. Leurs parents ont interrompu leurs rêves, tout ça. Ils n'ont pas pu grandir. Voilà. Donc c'est ceux-là qui sont restés comme ça. Ils sont restés comme ça. Ce sont les enfants avortés qui sont là. Je veux mentionner quelque chose. Il y a des gens qui disent qu'ils sont allés au ciel et ils ont vu que les enfants avaient des plantes dans leurs mains, qui étaient là, ils criaient vengeance, vengeance, vengeance. Toutes les femmes qui les ont fait avorter, ils criaient vengeance, tout ça là. Au ciel là, je vais vous dire, moi le Seigneur m'a fait savoir qu'il y a de fausses révélations et il y a de vraies révélations. Au ciel là, il n'y a pas mauvais esprit au ciel. Au ciel là, il n'y a même pas un esprit de vengeance au ciel. Il n'y a pas un esprit de vengeance. Il n'y a pas un enfant qui attend sa maman avec vengeance là-bas. C'est pas vrai. C'est pas vrai du tout. Au ciel, il y a l'amour. Au ciel, il n'y a pas un esprit de vengeance. Il n'y a pas de démon là-bas. Le ciel est saint. Donc, un esprit de vengeance ne peut pas quitter quelque part pour venir dans le cœur des enfants qui sont sauvés, qui sont au ciel. Au ciel, c'est un lieu très saint et pur. Il n'y a pas vengeance là-bas. Ceux qui vous ont dit ça là, vous ont trompé. Il n'y a pas vengeance là-bas. Celui qui juge là, c'est Dieu. Mais les sentiments du ciel sont purs, saints et nets. J'ai vu les enfants là. Et chaque enfant intercédait. Chaque enfant intercédait pour que celle qui était sa maman, mais celui qui l'a avorté soit sauvé, puisse se repentir. Voilà. Les enfants intercédaient pour que leurs parents puissent se repentir et être sauvés. Voilà. Tout le monde était là-bas. Tous les enfants là, on dit qu'il y a quelqu'un qui est mort. Parce qu'au ciel, quand il y a une venue, quand il y a un âme qui doit venir au ciel, là, dans le ciel, si c'est un homme âgé de 51 ans, c'est écrit en haut, dans le ciel 51 ans. C'est-à-dire que l'homme qui vient là, il avait 51 ans et puis il est décédé. Il vient. Donc tous les enfants qui sont là-bas, là, intercèdent pour que ça puisse être quelqu'un, c'est-à-dire que ça puisse être leurs parents. Quand je dis leurs parents, celui... c'est pas pour dire qu'on vient faire famille au ciel. Mais quand même, les enfants intercèdent pour que la personne qui les a avortés là puisse être sauvée. Voilà. Pour que la personne prenne conscience, la personne accepte le Seigneur et que la personne soit sauvée. Donc, il n'y a pas un esprit de vengeance au ciel. J'ai dit, waouh, Seigneur. Et je voyais les enfants là étaient autour de l'arbre de vie. Les anges étaient autour d'eux. Il y avait des chérubins autour d'eux. Ils étaient protégés par les chérubins. Ils étaient là en tout blanc auprès du Seigneur Jésus-Christ. Et j'ai entendu un deuxième bruit. On tourne, on marche pour voir d'où le bruit venait, on marchait pour voir. Et nous sommes tombés sur les disciples de la Bible. Tous les disciples. J'ai dit tous les disciples. Tous les disciples. Ancien Testament, au Nouveau Testament, aux 12 tribus d'Israël, j'ai dit tout le monde. Nous sommes tombés sur eux. Amen, amen. Zay angamba no rahantsika tamin'ity androandroany ity a. Dia rahampitso indray no toy ny manaraka. Amen. Mino aho fa maro ny voaraintsika tao a. Tena hoe mahafinaritra. Mahafinaritra ilay fijoroam-belona raha tena mihaino anao a. Dia voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany a, satria Izy no tompon'ny hafatra, Azy ny fijoroana vavolombelona. Amen. Izy no reharehantsika, Izy no indraindraintsika ao anatin'izay fijoroam-bavolombelona izay. Dia ny vavaka ataontsika zany araka an'ilay rehetra voaraintsika teo voalohany indrindra zany tsika hivavaka satria raha niteny Jesosy tamin'ny mpanompony tamin'ny Pamela moa anarany dia niteny izy hoe hitory amin'ny namany satria raha nahita antsika, raha naheno tsika teo raha naheno tsika teo misy ny namany voavonjy, misy ny namany tsy voavonjy. Amen. Izay zany mahatonga antsika, ny Tompo zany maniraka foana tsika andeha hitory amin'ny namantsika. Aleloia. Ka ny ataontsika zany amin'izao hivavaka antsika zany mba homen'ny Tompo hery ahafahantsika hitory. Ahafahantsika hitory amin'ireo namantsika satria misy namany raha nahita antsika cousine, ny cousine ihany koa tafiditra any an-danitra koa ny cousine. Fa raha mihaino nareo ny fanazavany raha mihaino tsika le fanazavany teo misy mbola velona ety ambony tany hoy izy, misy mbola velona ety ambony tany fa hitany any an-danitra. Manambara hoy izy amin'ny andro farany, ho voavonjy amin'ny andro farany. Satria ny an'ny Tompo zany hoe zavatra ho avy, ho avy ny ambarany misy ihany koa ny zavatra efa passé zany. Fa izy manazava io dia azoko hoe manazava izy satria mbola misy le velona, misy ny efa maty. Daoda natoron'ny Tompo azy dia Davida hoy izy le zazalahy hoe papan'ny imam. Iny efa maty iny dia hitany voavonjy any an-danitra. Fa misy ny sasany zany mbola tsy mbo ety ambony tany fa hitany efa hitany any an-danitra. Dia ireo le voavonjy efa toron'ny Tompo nefa mbola zaza mbola tanora. Dia henontsika raha miteny izy mihaona amin'ilay namany anankiray dia hoe zaho izy mi-intercède anareo izany hoe mivavaka ho anao, aiza ny fianakaviana mivavaka ho anao. Izany hoe io vehivavy hitany any io zany mivavaka zany io, mivavaka ho an'ny ankohonany, mivavaka ho an'ny namany, zay zany mahatonga antsika hoe mila mifampivavaka foana antsika na dia hoe olona tsy fantatsika ary satria amin'ny alalan'ny vavaka ataontsika no hamonjena ny fanahy hafa. Amen. Satria ny Tompontsika Jesosintsika io dia tena hoe Izy no mifona isan'andro ho antsika ary Izy ny intercesseur voalohany tety ambonin'ny tany. Hitantsika Izy tao Getsemane, hitantsika Izy nandeha nitokana tany an-tendrombohitra, hitantsika Izy nandeha nitokana foana nivavaka, dia izay ihany koa no arahantsika. Amen. Ka hivavaka antsika amin'izao fotoana izao, hivavaka mba ho ampiasain'ny Tompo tsika hitory, hitory hanambara amin'ireo ankohonantsika, amin'ny namantsika manodidina antsika. Amen. Vavaka antsika. Jesosy malala ô, misaotra Anao indrindra izay tamin'ny hafatrao tamin'ity andro androany ity, tamin'ny fijoroam-volombelona izay noentsinao, nambaranao taminay ny zavatry ny lanitra, nirevelenao aminay ny hatsaran'ny lanitra. Misaotra Jesosy ô. Eto izay Jesosy ô dia mivavaka manokana ho an'ny tenanay, mba ho ampiasainao izay hitory ny filazantsaranao. Hampalala ny olombelona rehetra mba maro no voavonjy Jesosy ô. Mahafinaritra, mampisy fanantenana tokoa Jesosy ô maheno fa misy amin'ny namanay any an-danitra. Misy ny namanay voavonjy, misy ny ankohonanay voavonjy Jesosy malala ô. Ô fitiavana Ianao Jesosy ô. Omeo anay le hery, hery ahafahanay hanambara, ahafahanay hitory, esory ny tahotra, esory ny henatra Jesosy ô. Esory Tompo ô. F'aoka izay hijoro handeha hitory, hitory ny filazantsaranao. Na aiza na aiza nirahanao anay Jesosy ô, dia hanaiky izahay, hanaiky izay hitory. Hanambara ny hatsaranao. Haleloia. Amen. Ny vavaka ataontsika manaraka dia hoe miteny ihany koa izy ao an-danitra ao izy tsisy alahelo. Tsisy alahelo izy ao an-danitra ao. Tsisy tristesse, tsisy colère, tsisy vengeance. Fa izy niteny farany teo, tsisy vengeance. Amen. Ka hangataka amin'ny Tompo tsika omeny fo madio satria tsika voalohany indrindra tsy maintsy tsika aloha no tenenin'ny Tompo voalohany anarana zay vao ny hafa tsy maintsy tsika aloha. Haleloia. Ka hivavaka antsika omen'ny Tompo fo madio. Zay zany mahatonga antsika hoe tsika afaka tezitra, afaka malahelo, nalahelo, rapama malahelo, raha izy tao hoe nalahelo fa afaka ry izy rehefa avy eo. Ohatr'izay koa tsika raha tsika ety ambony tany anie efa miaina ao an-danitra ao e. Raha tena tsika mandeha un pas, manao pas miaraka amin'i Jesosy, ny pas izay andehanantsika zany dia eo Jesosy miaraka amintsika, mandeha pas iray tsika dia Jesosy miaraka amintsika, mandeha pas faharoa tsika Jesosy miaraka amintsika, dikan'izay tsika efa ao an-danitra ao tsika, tahaka an'ilay natoriny an'i Pam teo le namany mbola velona nefa efa hitany any an-danitra. Tahaka an'izay ny fiainantsika, tsika tsy ety ambony tany intsony fa efa any an-danitra ny fanahintsika. Haleloia. Tahaka an'izay koa ny olona tsy manana an'i Jesosy. Raha tsy manana an'i Jesosy tsika dia ny mpandehanantsika koa efa mandeha amin'ny lalana mankany amin'ny helo. Haleloia. Ka tsika afaka malahelo satria olombelona malahelo a, dia afaka eo zany ohatran'ny révélation voaraiko eo, ah izany izany mahatonga antsika hoe misy fotoana tezitra anao a, dia raha ianao mivavaka mangataka amin'ny Tompo dia miala le izy, miala. Tsy avelanao hanjaka zany le alahelo, tsy avelanao hanjaka ao anatinao, aza avela. Na le fahatezerana, zay mahatonga hoe tsy aza avela tratry ny masoandro milentika, tsy azo atao mihitsy satria tonga de miditra le devoly, na le hakiviana rehetrarehetra efa fantatsika fahotana rehetrarehetra zany, tsy azo atao hoe mandalo ela be ao anatin'ny fontsika na ao anatin'ny fisainantsika fa tonga de antsoy malaky Jesosy hanadio anao. Amen. Ka hivavaka antsika hodiovin'i Jesosy tanteraka ny momba antsika. Amen. Jesosy malala ô, indreto izay mbola manantona anao, manantona anao izay Dada ô, ho amboarinao ny fonay, ho amboarinao ny fisainanay, ny fieritreretanay. Jesosy ô, esory ny alahelo rehetra, esory ny hakiviana rehetra, esory ny fo maloto rehetra, mifona eto anatrehanao izay Jesosy ô, raha mbola miaina amin'izany, raha mbola mitahiry an'izany, Jesosy ô, aza avela hitoetra ao aminay izany, esory ny toetra tsy avy aminao rehetra, hongoto Jesosy ô, omeo toetra vaovao izay, toetra madio, ny fo madio, fieritreretana madio, hiala ny fihatsarambelatsihy, ny hiala ny fankahalana, ny tsy fitiavana, esory aminay Jesosy ô, satria zanakao izay. Ka raha ny any an-danitra hoy izy ianao dia tsy misy fahotana tafiditra any. Koa diovy izay Jesosy hadio tanteraka. Diovy izay hadio tanteraka eo anoloanao Jesosy malala. Haleloia, amen. Amen. Ny manaraka vavaka ataontsika. Hivavaka antsika amin'ny Tompo mba hampatsiahivin'ny Tompo antsika foana, hampatsiahivin'ny Fanahy Masina amintsika foana ny heloka, ny fahotana izay mety hoe nataontsika fa tsy tadidintsika. Satria raha ny heno tsara antsika ny teny izy, rehefa maty tsika miala amin'ity tany ity, tsisy zavatra hoe tadidintsika daholo conscient ny zavatra rehetra nitranga tamin'ny fiainantsika tsika. Fa noho tsika mbola velona dia le vatantsika ty zany mi-empêcher, sahalan'ny hoe misakana, ao koa le devoly, ao le ara-nofo misakana tsy ho tadidintsika le zavatra nataontsika na le fahotana nataontsika. Ka hangataka amin'ny Tompo tsika omeny fanahy mpampatsiahy foana, hampatsiahy antsika foana ny zavatra nataontsika tsy nety. Mba hiteny amintsika foana amin'ny Fanahy Masina, hampahatsiahy antsika foana amin'ny Fanahy Masina, hampibebaka antsika foana amin'ny Fanahy Masina. Angatahantsika izany hanafenana fibebahana antsika, na mandeha na mitoetra na any am-piasana na eny an-dalana. Vao misy zavatra tsy mety tonga dia mifona Jesosy, misy zavatra tsy mety tonga dia diovy amin'ny ranao aho Jesosy. Hanana an'izay fiainana izay tsika. Haleloia, vavaka antsika. Tompo malala ô. Mangataka eto anatrehanao izay Jesosy ô. Mba omenao ilay fanahy mpampatsiahy, mpampibebaka. Ampibebaka anay foana Jesosy ô. Ampatsiahy anay foana Ianao Fanahy Masina ô, amin'izay rehetra ataonay tsy mety. Fanahy Masina ô, aza avelanao izahay irery. Tompo malala ô. Ampatsiahivo anay mandrakariva raha misy zavatra tsy mety ataonay. Ampatsiahivo anay mandrakariva raha vao misy zavatra tsy mety Dada ô. Mba ahafahanay mibebaka. Meo anay le fanahy mampibebaka foana Tompo ô. Meo anay le fanahy fatahorana Anao. Fanahy matahotra ny hanao zavatra tsy mety. Fanahy matahotra na hisainsaina ratsy ary. Matahotra izay na dia hoe hamaly olona, hiteny mafy olona. Matahotra izay na dia hoe hanao zavatra miafokafona. Meo anay izany fanahy fatahorana Anao izany Tompo malala ô. Satria mihanjahanja eo anatrehanao ny zavatra rehetra. Mihanjahanja eo anatrehanao ny zavatra rehetra. Tompo malala ô. Meo anay ilay fanahin'ny fibebahana Dada. Meo anay ilay fanahin'ny fibebahana. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Nanazava ihany koa izy tao anatin'ilay fijoroam-bolombelona raha nihaino tsara tsika ny amin'ny hoe Jesosy handalo eny amin'ny lalana. Raha mahatsiaro koa tsika tantaran'i Zakaiosy dia mitovitovy amin'ny révélation iny. Mitovitovy amin'iny raha miheno tsara tsika. Zakaiosy nihazakazaka satria izy fohy. Ny olona samy misisika daholo hijery an'i Jesosy. Izy koa nisisika fa noho ny hafoiny dia lasa izy nihazakazaka nitady hazo ahitany an'i Jesosy. Raha vao niteny an'izy dia ohatran'ny tonga dia any amin'i Zakaiosy mitovy amin'iny ny situation nisy azy teo. Ary nanazava Jesosy hoe ny zavatra nasehony anazy dia zavatra iainany ety ambony tany. Ny zavatra rehetra asehon'ny Tompo antsika na amin'ny nofy na amin'ny fahitana, zavatra iainantsika. Iainantsika ho lalovantsika. Amen. Ka ao anatin'izay zany dia hitantsika nanazava ny teny izy an. Fa maro be dia be ny olona tonga teo hijery an'i Jesosy. Fa izy ireo tonga farany izy sy ny rahalahiny sy ny rahavaviny. Izay le hoe le premier, le dernier, le pre, le dernier devenu premier. Ny farany ho lasa voalohany, voalohany ho lasa farany. Misy révélation omen'ny Tompo izy miteny eo. Izy farany no nahita an'i Jesosy. Nahita an'i Jesosy, azo tenenina hoe mahita an'i Jesosy amin'ny enlèvement de l'église, fampakaran'ny fiangonana na rehefa miala amin'ity tany ity, raha ohatra ka hoe maty miala amin'ity tany ity tsika dia hahita an'i Jesosy izy. Tahaka an'izay zany tiany ambara eo. Dia hitantsika izy niditra tany ana ny olona ny olona rehetra mety mpanompon'Andriamanitra teo satria miaraka amin'ny couronne sy ny sisa be dia be ny kristianina teo fa izy niditra any anelanela feno ireny nandady nanao quatre pas nandady hitady an'izao satria tsy heno intsony ny feon'ny Fanahy Masina. Raha vao tsika tsy maheno feon'ny Fanahy Masina tena hoe sahirana mihitsy. Fa inona no nataony? Tsy nijanona teo izy na tsy naheno feon'ny Fanahy Masina, fa lasa nitady an'i Jesosy foana, nanohy ny diany foana, voadaka, voatsipaka, voatositosika. Tahaka an'izay koa tsika ity io. Izany hoe zavatra iainantsika aty ambony tany zany, tiany tian'ny Tompo hampita amintsika zany an, de hoe misisika foana antsika, satria niteny izy hoe rombahana nidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra hatramin'ny andron'i Jaona mpanao batisa hoy izy. Za gaga ny olona miteny hoe aza mihazakazaka, aza mihazakazaka loatra fa sao de zao. Ianao tsy maintsy hihazakazaka hamonjy ny fanahinao satria rombahana le la le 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 ino ma ty no tiako hotenenina, rombahana zany le le fotoana, rombahanao le fotoana, mandrombaka anao mba ho tafiditra satria tsika zao fa presque minuit, presque minuit zany efa hikatona ny varavarana, presque minuit zany fa ho avy ilay mpampakatra. Ao anatin'izany tsika zao. Ka raha tsika matoritory fa hoe aa Jesosy anie mahalala ahy fa zaho mivavaka ihany. Ah Jesosy anie mamindra fo ihany. Tsia ry havana, mila misisika ianao. Na ho halan'olona, na ho enjehin'olona, na tsy hisy mpihaino, na voadaka, na voa na voahenjiky ny inona hanjo anao. Misisia foana ianao, tahaka nataon'i Pam teto. Tsy naheno feon'ny Fanahy Masina intsony, lasa ihany izy nanohy ny diany. Niafarany nahita an'i Jesosy. Amen. Tahaka an'izay koa Zakaiosy raha mijery tsika. Nisisika izy dia izy no izy no nidiran'i Jesosy. Manambara anie izy nampiantrano an'i Jesosy izy dia dikan'izay Jesosy niditra tao aminy. Ilay mpanota. Nandray an'i Jesosy izy, nampandroso an'i Jesosy teo amin'ny fiainany izy. Be dia be nefa teo tsisy nandehanan'i Jesosy ny tranony. Trano dia oharina amintsika. Haleloia. Fa izay mangetaheta, izay mitady, izay tena hoe mangetaheta no avy Jesosy miditra ao aminy. Mihazakazaka mitady azy. Hitan'i Jesosy ny fikelezanao aina, consacration, izany hoe tena hoe fanoloranao tena tanteraka ho an'i Jesosy ry havana no ahafahantsika mandova ny lanitra. Non, tsisy afa-tsy izay. Prix à payer, tsy maintsy man- mi- prix à payer moa zany hoe tsy maintsy mividy, mividy zany ianao manao sacrifice ny tenanao, tahaka an'i Jesosy nanao sacrifice ny tenany, tsisy afa-tsy zay. Manao sacrifice ianao, ny olona mandeha miresaka, mandeha mandeha any amin'ny namany, mitsangatsangana, ianao manao sacrifice ny tenanao, manidy telephone, mivavaka. Ny sasany ao anatin'izany any ohatra hoe mandeha mitsangatsangana amin'ny plage surtout mafana zao, ianao manao sacrifice ny tenanao anaty trano mamaky baiboly, zay le consacration miaraka amin'i Jesosy, zay le prix à payer. Ny sasany anatin'le fotoana miresaka, ny sasany anatin'ny fotoana mijery télé, ianao mipetraka mangingina miresaka amin'i Jesosy, mivavaka. Ny sasany any amin'ny restaurant mihinana, ianao ato tsy mihinana. Izay le hoe mihazakazaka ianao. Zay le mihazakazaka ianao mba hahazoanao hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra. Dia ny fanaovanao sacrifice ny tenanao. Ny sasany miteny izay tiany ho tenenina fa ianao miezaka manidy ny lelanao. Tsy mora zany an, tsy mora. Fa amin'ny farany ianao tafiditra, amin'ny farany ianao no mahazo ny diplaomanao. Haleloia! Ka aoka antsika zany hanao sacrifice ho an'i Jesosy foana. Ny sasany mihina hena be, ny sasany manao mifaly, ianao mitomany ao amin'ny lefitranao mangingina. Haleloia! Tsy hitovy mihitsy ny manao sacrifice an'i Jesosy sy ny tsy manao sacrifice ry havana, tena tsy mitovy non. Za tsy matory andro aman'alina mivavaka amin'i Jesosy ko de enao moramora fotsiny ihany de hoe miteny hoe mitovy, tsy mitovy mihitsy, tsy mitovy, non tsy mitovy. Ny sasany miadana matory eo ambony fandriana ianao matory par terre. Haleloia. Hivavaka antsika mba hitohy hatrany ny sacrifice ataontsika ho an'ny tenantsika. Ianao mivavaka tsy matory manomboka mari- jusqu'à marainandro. Dia hoe mitovy tsy mitovy ry havana, tena tsy mitovy. Ka tohizo. Tohizo ny lalanao satria ny Tompo mihitsy eny tsika fijoroan'ny vavolombelona teo Jesosy mihitsy miteny hoe mila antsika mihazakazaka tahaka an'izay, mila antsika manao sacrifice tahaka an'izay. Ho halan'olona, ho enjehin'olona, misy miteny ratsy anao, mila manao secte anao, tsy maninona zany, tsy maninona, ny farany no mi-compte. Haleloia. Ny sasany manao pataloha tsy maninona fa kristianina Jesosy tsy mijery ny anaty ivelany fa ny fo. Ianao manao zipo tsy maninona zany na imehezany. Sasany manao volony any amin'ny coiffure ianao voan'ny manao saron-doha jusqu'à farany amin'ny hafanana amin'ny inona tsy maninona. He. Un jour ianao mahazo ny diplôme-nao. Haleloia. Hivavaka atsika. Hivavaka atsika hangataka amin'ny Tompo mba omeny hery foana hangetaheta azy. Ary hisisika foana, hisisika foana. Haleloia. Jesosy malala ô. Jesosy ô, mampahery anay tokoa Ianao Jesosy ô. Mba hisisika foana izay, hihazakazaka foana izay na dia reraka aza ny vatanay. Ty nofonay ty no mandreraka, mahareraka anay. Fa aoka izay tsy hijery an'izany, aoka izay tsy hijery ny harerahanay. Fa aoka hitohy foana hitady Anao, dia ny mbola misy hery, dia ny mbola misy hery, dia ny mbola misy fotoana Jesosy malala. Na dia tsy maheno ny feonao aza izay, na dia tsy mahita Anao aza izay, hisisika foana, hihazakazaka foana, hanao sacrifice ny tenanay Jesosy ô, hanao sacrifice ahitanay ny voninahitrao, ahitanay Anao, mba ho tafakatra izay raha tonga Ianao Jesosy. Oh Jesosy malala ô. Jesosy ô. Meo hery izahay. Meo hery izay Jesosy ô. Tsy hijery ny ankavia miankavanana, tsy hitoditodika any aoriana, tsy hitoditodika fa handeha aloha foana, hibanjina anao foana, hanontany anao foana. Jesosy malala ô. Tano izahay. Tano mafy izay Jesosy ô, tano mafy izay satria tery ny lalana, tery ny lalana hoy izy ianao izay makany any an-danitra. Aoka izay hisisika amin'izany lalana izany, aoka izay hihazakazaka amin'izany lalana izany, ahafahanay ahita anao, ahafahanay ahita anao Jesosy malala ô. Shakarabababa. Oh rababababa. Oh rababababa. Sararara. Jesosy malala. Tano izay tano zanakao rehetra. Ampaherezo Jesosy, ampaherezo Jesosy, ampaherezo ny zanakao rehetra. Ahery hivavaka, ahery hitady Anao, ahery hifikitra aminao. Jesosy malala, tano mafy, hoy Ianao tano mafy izay anananao, mba tsy hisy hiaka ny satroboninahitra. Aoka izay hitazona hatrany Jesosy ô, hitazona hatrany ny satroboninahitra izay efa nomenao anay. Kariabaskeraba, horabasekarabababa. Haleloia. Amen, amen. Haleloia. Manaraka hivavaka antsika. Hivavaka antsika ny amin'ny asan'Andriamanitra izay omeny antsika. Hitantsika nanazava ihany koa izy. Hitantsika tonga tao amin'ilay tranony izy, ilay palais-ny. Ny tranontsika tsirairay dia efa ao an-danitra ao. Fa arakaraky ny amitantsika ny mission-tsika ety ambony tany no ahazoantsika an'ilay trano. No amitana an'io trano io. Hitantsika izy dimy mianadahy nisarahana satria samy hoentina amin'ilay toerana, amin'ilay asa izay ataony. Zavatra hataony ety ambony tany io. Hitantsika nasehon'ny Tompo azy ny ministerany. Izay ilay ministera. Zay le ministerantsika zay. Ny ministerany, ny loko teo amin'ny handriny sy ny tanany dia violet. Izany hoe reine izy zany. Hitantsika satana maka tahaka foana, mampiasa olona ataony reine, ataony roi. Ny amin'ny Tompo koa tahaka an'izay. Tahaka an'izay koa tsika eo amin'i Jesosy. Reine ny olona ampiasainy ireny hoe servante, ny serviteur, ny reine, ny roi. Amen. Nasehon'ny Tompo azy ilay tranony. Mahafinaritra hoy izy, mahafinaritra. Dia hitantsika nasehony azy ny asany ety ambony tany. Io ilay asany ety ambony tany. Ry havana ataovy moyen hahatongavanao amin'ny ministeranao. Inona ny ministeranao? Inona ny ministerako? Mba ho tonga amin'izay aho. Mba tsy hisy sakasakana. Mba ho avy amin'ilay ministera iantsoan'ny Tompo anao. Satria ka tsika tsirairay avy samy manana anjara asa itondran'ny Tompo antsika. Misy asa itondran'ny Tompo. Fa io raha vao tsy hainao ny mamindra mandeha tsy manao consacration anao le sacrifice voalaza teo an, tsy tonga any ianao. Non, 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 tsy ho tonga any ianao. Avilin'ny Satana lalan-kafa ianao. Alléluia. Fa ny tanjona dia ny hahatongavanao amin'ny ministera io mba hahafahanao hahavita ny tranonao an-danitra ao. Ka raha tonga ianao any an-danitra, mahavita château ianao. Hein? Mahavita villa be ianao amin'ny asa izay nataonao tety. Ny asa ny hanasitrana ny marary, hitondra ny olona manana ny olana rehetra tonga teo aminy, amin'ny firenena maro samihafa. Io tsy voasakana io. Tsy voasakana ny asan'Andriamanitra ry havana, na zazakely ohatran'io ary, na any an-kodahoda tany ary. Haleloia! Rehefa Jesosy no miasa, tsisy mahasakana. Faoka andeha amin'ny fanetren-tena antsika. Hangataka antsika na fanetren-tena mba ho tonga amin'ilay asa omean'ny Tompo antsika. Aza mihazakazaka voalohany indrindra te ho tena hoe ho pasitera tena hanana hahavita hitondra fidèle be dia be, tena hanangana trano ngeza be fiangonana aho. Non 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 non, tsy izay no voalohany. Za taloha de ohatr'izany fa amizao tsy amizany intsony, tsy amizany intsony. Jesosy no mitarika antsika ho tonga amin'ilay toerana. Fahatongavanao amin'io toerana io aloha, fanetren-tena ngeza be no tadiavin'ny Tompo. Ary rehefa tonga amin'io toerana io ianao, Jesosy no mitondra ny olona eo aminao. Jesosy mitondra ny olona eo aminao. Aza maimaika intsony hihazakazaka amin'ilay hamaroan'olona. Hitantsika nataon'ny Tompo azy ilay olona tonga eo aminy automatique. Ny marary, ny manana olana, problème tokantrano. Alléluia. Io izy ny mission anirahako anao. Izy dimy mianadahy samy nanana ny mission-ny, mahafinaritra anie izany e, mahafinaritra mihitsy. Dia hitantsika rehefa vita ny resaka ny zareo tany nitondran'ny Tompo an'izy ireo tsirairay avy, itsika tsy maintsy misaraka io, tsy maintsy nisarahana izy. Izay dia efa révélation hoe tsika samy kristiana io mpiara-manompo, tsy voatery hirona ray eo daholo isan'andro itoy ity ity ity, non. Misy asa hitondran'ny Tompo anao mety amin'ny toeran-kafa. Ho zarazaraina samihafa tsika hanatanteraka ny asan'ny Tompo. Izay ilay hoe mandehana any amin'izao tontolo izao ianareo, mitoria ny filazantsara, ataovy mpianatra ny firenena rehetra. Ahoana ny hampianatra ny olona tonga mpianatra raha ao amin'ny toerana anankiray, ao anatin'ny fiangonana ao, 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 fa mila mandeha, mila mandeha mijoro vavolombelona ho an'i Jesosy. Haleloia, amin'izay itondrany antsika. Amen. Rehefa tonga io fotoana io tsy ho voasakan'iza n'iza. Ny Tompo mihitsy no mampisaraka, mampiala. Fa avy eo zareo faly, faly satria hitantsika nanazava Pam fa faly izy, tena à l'aise izy satria ao le trano anazy. Rehefa ianao na ianao ary mahatsapa an'izay rehefa tonga ohatran'ny hoe asa tandrify anao io asa io omen'ny Tompo anao an, fa hitanao anao misy fiadanana sady misy fifaliana, dikan'izay io le asa tian'ny Tompo ataonao. Haleloia. Ka hivavaka antsika mba ho tonga amin'le ministera asa izay omanin'ny Tompo anao, Jasy anao, ary ihany koa Hangataka ao anatin'izay tsika homen'i Jesosy fanetren-tena, hanana fanetren-tena, hanana fanetren-tena ry havana. Fa raha vao ny fireharehana tonga aloha dia tafiditra Satana zay. Aza mihazakazaka amin'le fiangonana ngeza be. Za tsy mandrara fiangonana tsy raha fa Fantaro izany, fantaro tsara hoe inona ny zavatra tian'i Jesosy, inona, manao ahoana moa fanarahana an'i Jesosy. Se, vakio, vakio fotsiny mamaky ianao ohatra hoe ny fiainan'ireo mpaminanin'Andriamanitra, ireo olon'Andriamanitra, ireo mpianatra, ahoana ny fiainan'izy ireo nahatonga an'izy ireo tonga tany an-danitra. Sacrifice, fanetren-tena, sacrifice, fanetren-tena. Haleloia. Vavakitsika. Jesosy malala ô. Mbola mangataka eto anatrehanao zay Joby malala ô. Ny hanomezanao anay fanetren-tena Jesosy. Omeo fanetren-tena Jesosy izay. Omeo fanetren-tena zay Jesosy ô. Amin'ny asanao zay omaninao anay tsirairay avy. Satria misy asa zay itondranao anay. Misy asa zay itondranao anay Jesosy ô. Ahavitanay ny mission zay nirahanao anay. Mba ho vitanay ny mission zay nirahanao anay Jesosy ô. Mba hahafanay hamita ny tranonay ao an-danitra ao. Jesosy malala ô. Omeo fanetren-tena zany izahay Jesosy ho tonga amin'izany toerana izany. Omeo fanetren-tena Tompo malala ô. Hanao sacrifice ny tenanay. Ampanetren-tena lehibe eo anatrehanao. Ô Jesosy ô. Mba samy ho tonga izay amin'ny tanjona izay itondranao anay. Tahaka ny mpanomponao teo. Mba samy ho tonga amin'ny tanjona izay itondranao anay Tompo malala ô. Arakaraka ny don rehetra nomenao anay. Arakaraka ny talent nomenao anay Jesosy. Tompo ô. Mahafinaritra tokoa Jesosy. Mahafinaritra anay ny manao ny asanao. Kanefa kosa tsy vitanay izany. Tsy vitanay izany Jesosy raha tsy Ianao no miaraka aminay. Raha tsy Ianao no mitarika anay. Raha tsy Ianao no momba anay. Ary mampianatra anay. Jesosy. Tompo malala o, ny sakasakana rehetra izay misakasakana anay tsy hahatonga any amin'ny mission izay tondranao anay Jesosy o. Dia foano Tompo malala o. Sokafo ny varavarana rehetra Jesosy o. Sokafo ny varavarana, ny lalana rehetra hisokatra mba ho tonga amin'izany toerana sy tanjona irina izany izay Tompo o. Haleloia. Haleloia Tompo, misaotra Jesosy. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka ho an'ny ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. Ah, vavaka amin'ny farany ataontsika ny mpanompon'Andriamanitra. Fa hivavaka aloha tsika ho antsika raha ohatra ka nanala zaza tsika. Ezantsika nanazava izany farany io amin'ilay zaza izay avortena, izay nesorina. Dia hitantsika izy ireo ao an-danitra ao amin'ny jardin, ao amin'ny le jardin izay natoran'izy ireo izany nambaran'ny Tompo an'izy ireo. Dia hitantsika nanazava izy hoe ny zavatra rehetra ao an-danitra ao izy dia velona. Na io voninkazo io mihira, ny voninkazo io miteny, ny rano, ny rano mangarangarana sady sahalan'ny cristal, ny pur madio. Ny trondro miteny, izany hoe velona izay rehetra ao an-danitra ao. Ny zavatra ety ambony tany ety no tsy zavatra hoe mety lo, mety simba, fa ny ao an-danitra ao velona mandrakizay. Haleloia. Dia hitantsika hoe nisy zaza marobe tonga eny amin'ny arbre de vie. Le arbre koa izy dia velona. Haleloia. Le hazon'aina. Le hazon'aina ao amin'ny Apokalypsy angamba izy manambara an'io. Ya raha tsy diso ao amin'ny Apokalypsy. Tena hoe mahafinaritra ka hifona antsika zany, hifona amin'ny Tompontsika ihany koa satria ao zao ireo zaza ireo araka nazavainy teo hoe mifona, mivavaka koa izy ireo ho an'ny reniny, ray aman-dreniny izay nanala an'izy ireo, izay nanala zaza zany nanala an'izy ireo dia mifona ho an'izy ireo ihany koa izy ireo. Ka antsika koa mifona koa tsika, mila mifona mahatsapa antsika zany hoe raha ny zaza nesorintsika mety efa miandry antsika ao an-danitra ao izy, miandry ny hahatongavantsika. Fa raha ohatra ianao mbola tsy nifona amin'izay dia mila mifona ianao izany mba hamelan'i Jesosy ny helokao. Eto aho dia mahatsiaro an'ilay hoe jardin hazon'aina, le arbre de vie. Nisy fotoana nasehon'ny Tompo an, nasehon'ny Tompo izany hoe izaho mamaky baiboly an, eo amin'ilay jardin mahafinaritra. Haleloia. Dia misy hazo aho dia miankina amin'ilay hazo aho. Haleloia. Miankina amin'le hazo aho dia le hazo manaloka ahy dia mamaky baiboly aho an. Dia ny baiboly nosokafako tamin'izay novakiko dia Isaia 55. Fa manodidina za dia jardin. Dia ny akanjo nanaovako an, jupe bleu, jupe bleu. Fa tsy za nanonofy an'io fa mpanompon'Andriamanitra nampanofisin'ny Tompo an. Nanao fifadian-kanina izy tamin'izay an, 3 jours sec sa 7 jours sec. Dia nampahitan'ny Tompo azy za. Ah, tsara ny Tompo ry havana. Fa nivakiko ny tenin'Andriamanitra io an. Isaia 55 an. Fa tena zava-dehibe ny révélation omen'ny Tompo. Alléluia. Mahafinaritra ny Tompo ry havana, mahafinaritra i Jesosy rehefa tsika tena mijoro amin'ny fahamarinana. Le ny couleur bleu ary io zipo natorony anahy io an, tena nataony en détail le izy an, nosoratany an, nataony ny sary an. Le zipo nanaovako dia tena zipoko mihitsy le izy, zipo bleu fanaovako. Gaga be za. Dia misy devoly izy anankiroa géant avec flèche, non marteau. Géant izy ireo démon ireo an. Hitady lalana zany izy ireo an, hamono ahy zany, zany hoe hisintona ahy zany. Fa misy anjely eo miaro. Dia tamin'izay moa misy zavatra notenenin'ny Tompo hoe mila anao misy cercle nomeny dia misy couleur nomeny, couleur rouge, couleur inona daholo izy iny. Jesosy mifona fa nosoratako any fa tsy tadidiko. Dia le couleur zany dia manambara zavatra le couleur purification dia ny ran'i Jesosy an, dia jaune, dia zany hoe ireo zavatra dingana zany mila ataoko mba hiarovan'i Jesosy amin'ilay fahavalo. Amen. Ka io jardin io dia tena hoe miteny ary tena hoe hitanao hoe le jardin zay voalazanao le paradis. Hein? Satria raha nanazava Pam teo an dia misy toerana samihafa zany, ngeza zany tsy takatry ny saintsika zany e, hoe ny zavatra ao an-danitra ao misy toerana ho an'ny jardin fotsiny, misy ny toerana juste ho an'ny ohatra hoe raisintsika ohatra hoe juste hoe ho an'ny adoration mpidera fotsiny, misy koa ny toerana ohatr'izay ohatr'izay zany samy par quartier-ny, par samy quartier-ny, tsika mieritreritra mety ohatra hoe i lanitra io de hoe ino ma de misy koa ny trône ny trône-n'Andriamanitra, ny trône-n'Andriamanitra hoe le seza fiandrianana, iny koa hafa koa iny, zany hoe malalaka be ny ao an-danitra ao ry havana tsy araka ny eritreritritsika, haleloia, ka hivavaka antsika zany an, hivavaka antsika ho an'ireo raha nisy tsika nanala zaza na tara fotoana antsika de efa nihinana fanafody zany rehetrarehetra zany an, de efa nanala zaza antsika, ka hibebaka antsika satria matoa tonga ny teny de ho antsika, amen. Jesosy malala ô, tsara ianao sady mpanao ny tsara, misaotra amin'ny révélation omenao anay isan'andro isan'andro, Jesosy ô, eto izay dia mahatsiaro manokana Jesosy ô, raha nisy zaza nesoriko Jesosy ô, nanala zaza aho, nihinana fanafody aho, ifonako eto anatrehanao, nanary ranon'aina ifonako eto anatrehanao, zany rehetrarehetra zany izy ianao dia efa manala zaza, zany rehetrarehetra zany izy ianao dia efa mamono olona, koa mibebaka eto anatrehanao, mifona eto anatrehanao, mifona Jesosy ô, ny amin'ny zaza rehetra nesoriko, ny amin'ny zaza rehetra nesoriko, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Dada malala ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy amin'ity zanakao, mamelà ny helokay, mamelà ny helokay, mpanota izay Jesosy ô, diovy izay Jesosy, diovy ny tananay, maloto ny tananay Jesosy ô, diovy ny tananay izay manao tao foana Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy, haleloia, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hivavaka antsika. Hivavaka antsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra. Hitantsika teny teo ny mpanompon'Andriamanitra izay voalazany teo. Na ianao ary mahatsapa hoe malahelo, izaho aloha mahatsapa hoe malahelo an, satria maro izy ny mpanompon'Andriamanitra. Amin'ny andro farany, zavatra amin'ny andro farany ambaran'ny Tompo, révélation amin'ny andro farany. Satria Nouvelle Jerusalem mbola tsy misokatra. Raha mamaky tsika ny Apokalypsy, raha mamaky tsika ny Apokalypsy an, izaho io zany mahatsapa hoe manazava an'izay Fanahy Masina hoe ny Apokalypsy amin'ny andro farany hidina le Jerosalema vaovao dia amin'le tany vaovao ty de zay voavonjy tafiditra amin'ny tany trano tany ao amin'ny Jerosalema vaovao an no hidina hiaraka amin'Andriamanitra handova an'ity tany ity. Haleloia, zay voavonjy zany. Ka reo reo voavonjy misy efa ao amin'ny Saint Abrahama, Saint Ab Saint Abrahama, zay fanazavana io. Zany hoe le le Jerosalema vaovao mbola tsy misokatra. Fa nasehon'ny Tompo azy ny amin'ny zavatra amin'ny andro farany. Nasehon'ny Tompo azy ny amin'ny andro farany. Hoe pasitera tafiditra, izay qualifié. Sahala ny manao concours mihitsy anie tsika hiditra any an-danitra ry havana. Tsy concours hoe andeha hoe andeha hoe hiady na ohatr'izay hoe hiraha fa le concours mba samy ho hihazakazaka mba samy ho tafiditra any an-danitra. Dia hitantsika fa pasitera anankiroa anankiroa foana voateniny tao an, anankiroa. TB Josoa izy tsy hitany tany an. Za tsy manenjika mpanompon'Andriamanitra, Jesosy mahita anao. Fa araka ny fanazavainy no hazavaiko. Satria tsy azontsika atao ny mety miteny mpanompon'Andriamanitra. An'i Jesosy no mitsara azy. Amen. Pasitera Sino izy anankiroa, anankiroa. Zay moa zany ny hitany an, fa ny penser-n'Andriamanitra, ny fisainan'Andriamanitra tsy fantatsika. Fa zay no nasehon'ny Tompo azy de zay no lazainy, zay no ambarany. Ary zay ihany koa ny entintsika hivavaka antsika ho an'ny hoe roa no voavonjy, ny angatahantsika amin'ny Tompo mba hamindra fo izy ao amin'ny pasitera rehetra na misy efa lavo, na misy efa niverin-dalana. Misy anie efa manana na trano ngeza be izy an, fiangonana be dia be mijoalajoala. Manana fidèle be izy fa Jesosy efa tsy ao. Ka hivavaka antsika amin'ireny mba hiverina ao amin'i Jesosy, mba ho kasihin'i Jesosy indray. Ny vavaka ataontsika hamonjy ny fanahiny indray ao amin'i Jesosy. Alléluia. Nahita hoy izy izy lettre d'or, misy ohatra hoe Chine, volamena zany. Dia pasitera Chine hoy izy anankiroa qualifié. Dia any Corée hoy izy an, dia pasitera hitany Yong Cho. Yong Cho faheno, ohatran'ny fahenoko io anaran'ny pasitera io. Dia saint, dia le, dia le saint Abraham izy dia nisokatra le varavarana hoy izy an, nivoha le varavarana dia nivoaka avy any hoy izy ny pasitera avy ao amin'ny Nizeria, nisy anankiroa ihany koa. Jeune, pasitera jeune anankiroa. Ankoatra ny fidèle, mety hisy fidèle tafavoavonjy ihany koa. An, fa io zany no nasehon'ny Tompo azy. Izany hoe tian'ny Tompo ambara zany hoe mba hifoha ny mpanompon'Andriamanitra rehetra. Izay zany mba tiany hoe hitory antsika, hivavaka ho an'izy ireo, hampahalala an'izy ireo ny fahamarinana. Fa matetika zany ny mpanompon'Andriamanitra noho ny amin'ny tahotra olona na le le olona tarihiny ao zany atahorany hitsoaka de tsy sahy mijoro amin'ny fahamarinana. Zay foana zany na indraindray zany ahindrahindran'ireo olona reo an de lasa mandeha le fireharana sy fieboeboana, eo de efa tafiditra satana. Eo zany ny mila tandremantsika mafy ka antsika zany hivavaka, hivavaka ho an'izy ireny. Ny fiangonana mijoalajoala etsy sy eroa, ny olona rehetra midera isaky ny alahady, isaky ny inona. Omaly tsika dia naheno an'ilay vehivavy anankiray nanolo-tena, izy irery ihany no heno any an-danitra any ny feony. Vitsy, vitsy ka ny tanjona antsika, vitsy ny miakatra an-danitra, ny tanjona antsika zany mba ho maro ny fanahy ho voavonjy, hiady varotra amin'i Jesosy tsika tahaka ny nataon'i Abrahama. Abrahama niady varotra amin'i Jesosy tany Sodoma sy Gomora handravana azy. Fa Lota mianakavy ihany nesoriny tao. De rehefa nisokatra le varavara zany de nisy pastera anakiroa nivoaka avy a Nigeria, jeune tanora, avy Etats-Unis anakiroa ihany koa pastera tsy henony mihitsy izy io, tsy fantany. Misy olona tsy fantatsika, tsy ampoizintsika nefa voavonjy a. Côte d'Ivoire, satria izy avy any Côte d'Ivoire, eo zany tena nampalahelo anazy a, normal, na za zany ohatra malagasy, mahita pastera be dia be, nefa tsy voavonjy, malahelo, malahelo. Alléluia. Satria tsika ao anatintsika ny Fanahy Masina, Jesosy ao anatintsika, malahelo ihany koa tsika. De tao Côte d'Ivoire ao izy no tafiditra, satria niditra izy ireo misokatra, niandry izy, niandry izy a, Kakou Séverin. De docteur Robert Baptiste izy iny, ohatr'izay teny azy. Ireo zany no hitany tafiditra tao amin'ny Nouvelle Jérusalem. Oh Jesosy. Hivavaka antsika ny mpanompon'Andriamanitra ry havana. Ho antsika serviteur, servante de Dieu, na de hoe na mandeha amin'ny fahamarinana na tsy mandeha amin'ny fahamarinana. Haintsika mivavaka daholo satria tsy fantatsika hoe iza no voavonjy, iza no tsy voavonjy. Alléluia. De ny manaraka ihany koa izy nanazava hoe, fantatrao izy nanazava izy an'i Pam hoe fantatrao izy ny antony nahavoavonjy an'i Kakou, satria hoy izy a manao sacrifice ny tenany ary fantany izy ny hosotra nomeko azy, le asa nomeko azy ary tena nitandremany mafy. Zay le nazavaiko teo hoe mila mitandrina antsika ary mila antsika mi-concentré, tena mi-concentré io izy Kakou Séverin amin'ny asako, tena mi-concentré izy amin'ny puissance nomeko azy. Mbola henointsika koa fijoroana vavolombelona io fa izy tena hoe nampiasain'ny Tompo ihany koa, nampitsangana na ny maty, nampahiratra na ny jamba, nanao fahagagana be izy, omen'ny Tompo hosotra be izy, kanefa kosa eo le mitaky fanetren-tena, tena hoe mi-concentré amin'ny Tompo izy zany, mitandrina izy a mba tsy ho azon'ilay le fireharehana. Zay izy nahatafiditra azy aty an-danitra. Izy tena nifantoka ary tena nitandrina ary tena narovany tsara hoy izy le hosotra nomeko azy, ny don nomeko azy. Io mila ambenantsika, mila arovantsika io. Arovantsika tsy entientina fotsiny amin'izao zany, satria tsy antsika io fa an'i Jesosy. Ka hivavaka antsika, hivavaka ho amin'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, hivavaka ho an'ny tenantsika satria tsika ihany koa mpanompony, hivavaka na iza na iza tsy ankanavaka ho antsika ao amin'i Jesosy. Alléluia. Jesosy malala, mbola manandratra anao zay amin'ity maraina ity, manandratra ny anaranao zay, ilay mpanjaka ny mpanjaka, ilay tompo ny tompo, ilay be voninahitra, ianao Tompo ilay mpihaino vavaka, ianao Jesosy ilay mpamaly vavaka. Eny Tompo malala, nampahalala anay ianao tamin'ity andro androany ity fa mila mifampivavaka izahay, mila mifampivavaka izahay. Ka eto izay Jesosy hoe mivavaka ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, na ny tenanay anatin'izany Jesosy, na ny tenako anatin'izany. Tompo malala, satria izay tsy mahalala, tsy mahafantatra iza no voavonjy, iza no tsy voavonjy, kanefa hoy ianao, izay maharitra hatramin'ny farany ihany no vonjena, izay mandeha amin'ny fahamarinana ihany, izay mandeha amin'ny fahamasinana ihany, izay mitandrina ny didinao no hahita anao, no hahita ny voninahitrao. Jesosy ô, mivavaka manokana ho an'ny tenanay, ho an'ny mpanompon'Andriamanitra, izay efa niverin-dalana, izay efa nangatsiaka, izay efa niverina amin'ny izay efa nalohany. Avereno aminao indray Jesosy ô, mifona Jesosy ô, mifona ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, any amin'ny tanindrazako indrindra indrindra Jesosy ô, any amin'ny fireneko Jesosy ô, mifona ho an'ny pasitera rehetra, mifona ho an'ny evangelista rehetra, mifona ho an'ny dokotera. pasitera, mifona ho an'ny mpaminany, mifona Jesosy ô, satria efa maro ny mpaminany sandoka tafiditra any amin'ny firenenay, ny pasitera sandoka, fampianaran-diso, mifona Jesosy ô, mifona Jesosy, maro efa tafalatsaka amin'ny fireharehana, amin'ny fieboeboana, amin'ny fiharoharoana amin'izao fiainana izao, ny fanaon'izao tontolo izao, koa mifona Jesosy ô. Mamindrà fo Jesosy, mamindrà fo Dada malala ô. Hazony mafy izay efa mihazona anao tsy hisaraka aminao. Hazony mafy izay efa nihazona anao Jesosy ô tsy hiverin-dalana. Mamindrà fo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy amin'ny mpanomponao. Malahelo izay Jesosy ô, malahelo izay Jesosy ô, satria maro ny tsy voavonjy, maro Jesosy ô no mankany amin'ny helo. Faly ilay satana. Jesosy ô, misolo amin'ny banga izay Jesosy. Misolo amin'ny banga tahaka an'i Abrahama niantsoantso anao. Raha misy dimy ao marina, Jesosy ô, mamindrà fo vonjeo ny fanahiny. Raha misy folo ao marina, vonjeo Jesosy ô, mamindrà fo Jesosy ô, hazony mafy eo aminao. Fa hoy ianao raha misy dimy, dia tsy handringana Sodoma sy Gomora Aho. Izany no mahatonga ny fahatezeranao amin'izao vaninandro farany izao, satria maro ny mpanomponao niala aminao, maro ny mpanompo niverin-dalana, koa mifona izay, ary ianao dia miteny ao amin'ny teninao fa ny fiangonana no iharan'ny fitsaranao voalohany, koa mifona izay Jesosy ô, mifona ho an'ny fiangonanao, mifona ho an'ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, mifona ho an'ny Kristy. Tianina rehetra tsy ankanavaka izany Jesosy ô, mifona Dada ô, mamindrà fo Jesosy ô, satria Ianao dia mpamindra fo Jesosy ô, mamindrà fo amin'ny fiangonanao Jesosy ô, mifona ho an'ny fiangonanao Tompo ô, mifona amin'ny fiangonana, ao ny fiangonana mandeha amin'ny fombafomba, ao ny fiangonana efa mandeha amin'ny fahazarana, mitsangana etsy sy eroa ny fiangonana. Hatramin'izao, maro no manangana fiangonana nefa tsy ao Ianao. Jesosy ô, mamindrà fo, mamindrà fo, mamelà ny heloka, mamelà ny heloka mpanompon'Andriamanitra rehetra. Ary nasehonao ny mpanomponao, nasehonao ny mpanomponao, ireo pasitera maro ao anatin'ny fangalarana fahafolon-karena, ao anatin'ny fangalarana rakitra, ao anatin'ny fanaovana zavatra tsy araka ny sitraponao, ao ny miadiady, miady laza, miady voninahitra, ao Jesosy ô, ny mandainga, ao ny ao anatin'ny fijangajangana, mifona Jesosy satria miharihary eo anatrehanao ny fon'ny tsirairay avy fantatrao, hitanao ny zava-miafina rehetra Jesosy, ka mifona izay, mifona ho an'ny mpanomponao. Fona Jesosy mamindra fo mamindra fo Jesosy ô Dada ô Melaha ny helokinay Jesosy Haleloia Amen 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 Oh, vavaka tsika mbola hivavaka hatrany tsika amin'izao fotoana izao tsika hangataka ny Fanahy Masina Hameno antsika. Hangataka ny Fanahy Masina antsika hiaraka amintsika eto. Hameno antsika alohan'ny hidirantsika amin'ny combat spirituel. Hangataka ny Fanahy Masina antsika dia tohizantsika hangataka ny ran'i Jesosy. Tohizantsika hangataka ny ran'i Jesosy, sotro ny ran'i Jesosy tsika. Ary afafintsika ny ran'i Jesosy amin'ny rivotra, eny amin'ny habakabaka, eny amin'ny toerana maro samihafa. Aleloia. Dia aorian'izay tsika miditra amin'ny combat spirituel. Jesosy malala. Indreto izay Tompo malala. Indreto izay manantona anao mangataka ny Fanahinao Masina. Mangataka ny Fanahinao Masina hidina eto. Mangataka ny Fanahinao Masina hameno anay. Fanahin'ny Ray mila anao izay. Mila anao izay Fanahy Masina. Mila anao izay Fanahy Masina. Mangetaheta anao. Mangetaheta anao. Mangetaheta anao Fanahy Masina hameno anay. Menoy anao izay Fanahy Masina. Menoy ny afonao izay mon ami fidèle. Ilay namako akaiky ianao. Ilay namako akaiky ianao midina Fanahy Masina. Midina meno anay, midina meno anay, midina meno anay. Fenoy izay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faradinay. Avia Fanahy Masina ô, manatreha izao fotoana izao. Avia Fanahy Masina. Izay Fanahy Masina ô. Fenoy Anao izay Fanahy Masina ô. Midina meno anay, midina hitarika anay, midina Fanahy mahery, midina Fanahy mahery, midina Fanahy Masina ô. Velombelomy izay, velombelomy izay, velombelomy izay, ka ny banga rehetra any anatinay, fenoy Fanahy Masina ô. Fenoy ny afonao, fenoy ny afonao, fenoy ny afonao, Fanahy mahery, kosekariaba shikariaba. Oriabababa shirararara. Fanahy Masina ô midina manatreha anay. Fanahy Masina ô midina hiteny aminay. Fanahy Masina ô avia manatreha. Fenoy Anao zahay, fenoy Anao zahay. Midina meno anay, midina meno anay. Fenoy Anao ny vatanay, ny sainay, ny fonay, fieritreretanay. Fanahy Masina ô, ny banga rehetra fenoy, ny banga rehetra fenoy, ny banga rehetra fenoy. Hosory hosotra vaovao izay, hosotry ny Fanahinao Masina, hosotra ny afonao, hosotry ny afonao, hosotry ny afonao hidina eto, hidina eto ny afonao, sahala ny courant, hameno anay, sahala ny courant, hameno anay ny afonao, ny afonao hidina, ny afonao hidina, ny afonao hidina, midina Fanahy Masina ô, midina ny afonao meno anay, midina ny afonao meno anay, fenoy izay manomboka any amin'ny lohanay hatrany amin'ny faladinay, ny afon'ny Fanahy Masina meno anay, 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 midina ny afonao Fanahy Masina ô. Midina ny afonao Fanahy Masina ô, hamelombelona anay, hamelombelona anay, fenoy izay Fanahy Masina, fenoy izay Fanahy Masina ô, fenoy Anao izay Fanahy Masina ô, tsy manana afa-tsy Anao, tsy manana afa-tsy Anao, avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, Ianao ilay namanay akaiky, Ianao ilay namanay akaiky, fenoy ny herinao izay Fanahy Masina ô, ny herinao no hameno anay, ny afonao hameno anay, Fieritreretanay fenoy Fanahy Masina ô, ny fonay fenoy, ny tanana ny tongotray. Aoka ny afonao ilay mandoro, ilay afonao mandrava, hameno anay, hamelombelona anay. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô. Fenoy Anao izahay, fenoy Anao izahay, velombelomy izahay, Fanahy iray, Fanahy mahery, Fanahy mahery. Midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, hanatrika an'izao fotoana izao, hanatrika an'izao fotoana izao, ento amin'ny fanatrehanao izay, ento amin'ny fanatrehanao izay, hifantoka any aminao, hifantoka any aminao, hifantoka any aminao, hifantoka any aminao. Oriaba sekariaba, koraba sekariaba baba, koraba sekaraba baba, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô manatreha, Fanahy Masina ô fenoy izay, fenoy izay velombelomy izay, ny matimaty rehetra any anatinay, velombelomy indray Fanahy Masina ô, velombelomy indray Fanahy Masina ô, midina meno anay, midina meno anay, midina hitarika anay, Midina mino anay, midina hitarika anay, Fanahy ny Ray, Fanahy Masina ô avia, Fanahy Masina ô avia, fenoy izahay manomboka amin'ny lohanay ka hatrany amin'ny faladianay, ny afonao hirotsaka eto, ny afonao hirotsaka eto, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, midina Fanahy Masina ô, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy izahay. Avia Fanahy Masina ô, avia Fanahy Masina ô, mangetaheta Anao zahay, mangetaheta Anao zahay, mangetaheta Anao zahay, midina Fanahy mahery, midina Fanahy mahery, hameno ny lohanay, hameno ny lohanay, hatrany amin'ny tongotray, Fanahy Masina ô midina, Fanahy Masina ô midina. Midina ny afonao meno, ny afonao manontolo, ny afonao mandrava, ny afonao mahery, midina meno anay. Fanahy Masina ô fenoy, fenoy izahay, fenoy izahay, fenoy Anao izahay, kariaba, shekareba, korabababa. Ny afonao Fanahy Masina ô, ny afonao meno eto, ny afonao Fanahy Masina meno anay tsirairay avy. Ameno anay tsirairay avy ny afonao Fanahy Masina. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, mon ami fidèle, mon ami fidèle. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina. Kariaba se kariababa. Avia Fanahy Masina, avia Fanahy Masina, avia Fanahy Ray, avia Fanahy Ray, avia Fanahy Ray, avia Fanahy Masina. Ny afonao, ny afonao, ameno anay. Feno izay Fanahy Masina. Riaba se kariaba ba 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 se ra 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 ra. Oh ya ba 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 se ra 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 ra. Oh riaba se kariaba ba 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 ba. Oh riaba se kariaba se kariaba ba. Oh ya ba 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 se ra ba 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 ba. Hoy asandrato ny feonao, antsoy ny Fanahy Masina, antsoy ny Fanahy Masina fa eto Izy, eto Izy manatrika antsika, eto Izy ameno antsika. Ny afon'ny Fanahy Masina ameno vatanao rehetrarehetra, ny afon'ny Fanahy Masina mangy anao, ny afon'ny Fanahy Masina. Oh, j'ai vu les anges, j'ai vu les anges, j'ai vu les anges, j'ai vu les anges avec les papiers, j'ai vu les anges avec les papiers, j'ai vu les anges, j'ai vu les anges avec les papiers sur le trône de Dieu. Korabababa, Oriaba, Sekaria Baba. Il a les ailes. Il a les ailes. C'est les anges. J'ai vu les papiers sur sa main. J'ai vu. Yarabababa. Yeraba Sekaria Sekaria Baba Baba Baba. Oh Rababa. Concentre-toi. Concentre-toi. Ny fisainanao asandrato. Ny fisainanao fantohy. Afantohy ny fisainanao. Afantohy ny fisainanao. Afantohy ny fisainanao. Yarababa. Yerabababa. J'ai vu. J'ai vu. J'ai vu les anges. C'est les anges messagères. C'est les anges messagères. C'est les anges messagères. Oh, riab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 a. Yarabababababababa. Il y a les messages viennent de Dieu. Yariabababababa. Shekarabababa. Saint-Esprit. Oui, remplis-nous, remplis-nous, remplis-nous ton feu. Remplis-nous ton feu. Remplis-nous ton feu. Remplis-nous ton feu. Koriaba. Osakarababa. Erebo, Seraba. Il y a les messages qui viennent de Dieu. Il y a les messages qui viennent de Dieu. Oh, ya baba. Oh, ya ba sekariaba. Oh, ya baba baba baba. Jesus. Seigneur Jésus, ressuscité. Rababababa. Rarararara. Les vents du Saint-Esprit. Les vents du Saint-Esprit. Souffle-nous. Il y a les vents. Il y a les vents naturels. Il y a les vents naturels qui nous soufflent, qui nous soufflent, qui nous soufflent, qui nous soufflent. Yerabas. Yekaribas. Yerabas. Oh Saint-Esprit, je t'adore. Mon âme veut t'adorer. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Adorer, car je sais que tu es là. Il est là, l'Esprit. Il est l'Esprit de Dieu. Oh, j'ai vu cet ange. Seigneur Jésus, Me te bénit, mon âme te bénit. Oui, Alléluia, Boshakari Bobo. Oh, il est genoux sur le pied de son trône. Il est genoux sur le pied de son trône. Yarabababababa, shedabababa. Hey, les anges à genoux sur son trône. Yarabababababa, sekariaba, shekariaba. Orabo, shekariaba. Yesu, Yamashia. Que ta volonté soit faite, papa. Que ta volonté soit faite. Que ta volonté soit faite sur cette terre. Que ta volonté soit faite sur ma vie, papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, papa. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Souffle-moi, Saint-Esprit. Oh Dieu du Père. Tu es mon Père. Tu es mon Père, Yahweh. Tu es mon Père, Jésus. Souffle-moi de ton esprit, le Saint-Esprit de Dieu. Que le Saint-Esprit de Dieu nous souffle. Le Saint-Esprit de Dieu nous souffle. Oh, l'esprit de sagesse, l'esprit de l'intelligence, l'esprit craint de Dieu, l'esprit de la force, l'esprit de la puissance, l'esprit de Dieu tout-puissant. Oh, me remplis, me remplis, me remplis, ma bouche, ma langue, mes yeux, ma main, mes pieds, l'Esprit de Dieu, l'Esprit de Dieu donne ma force, l'Esprit de Dieu donne ma force, l'Esprit de Dieu donne la force, l'Esprit de Dieu ma force, l'Esprit de Dieu ma force. Oh, Yabash. Yarabush. Yakadosh. Yarabush. Hora Baba. L'Esprit de Dieu maintenant descend. L'Esprit de Dieu vous souffle. L'Esprit de Dieu me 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 souffle. Une vent. Une vent. Une vent d'esprit. Vent surnaturel. Vent surnaturel. Vent surnaturel. Jésus. Jésus. Connected. Jésus. Jésus. Maman se lève à toi. Oh Jésus. Jésus. Devant toi, je me prosterne devant son trône. Au nom de Jésus, je me prosterne devant toi, Yahweh. Je me lève à toi. Jésus, devant toi, je me prosterne. Jésus, ma main se lève à toi. Jésus, il te visite maintenant l'Esprit. Il te visite. Ouvre ton cœur. Sokafo ny fonao fa mangy anao ny Fanahy Masina. Sokafo ny fonao fa mangy anao ny Fanahy Masina. Ba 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 ba. Il y a les vents. Il y a les vents, que cette vent entre dans ta maison, que cette vent entre dans ta maison, que cette vent entre dans ta maison. Oh ya ba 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 shera ba ba. Oh mes mains s'élèvent vers toi, papa. Yara baba. Oh Saint-Esprit, viens. Viens nous souffle, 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 Yahweh, viens nous souffle, Yahweh, viens nous souffle, papa, souffle-nous de ton esprit, souffle-nous de ton esprit. Oh, ya baba, Demande, demande le vent de Saint-Esprit de souffle. Angataho ny afon'ny Fanahy Masina. Angataho ny rivotra vaovao amin'ny Fanahy Masina melombelona anao indray. Angataho fa omen'i Jesosy anao izany. Oh, ry Amazera, ry Amama. Angataho fa ho azonao izany. Oh, ry Amazera, ry Amama. Souffle moi Saint-Esprit. Souffle moi Saint-Esprit. Que serais-je sans toi? Que serais-je sans toi? Je suis rien sans toi, Jésus. Oh, élevez le nom de Jésus. Élevez le nom de Jésus. Qui envoie son esprit maintenant. Qui envoie son esprit maintenant. Que le ciel ouvert maintenant. Que le ciel ouvert. Que la pluie tombe. Que la pluie de l'esprit. Que la pluie de Saint-Esprit. Que la pluie de Saint-Esprit tombe maintenant. Qu'il ouvre le ciel. Que le ciel ouvert. Que cette maison, la pluie de Saint-Esprit, le vent de Saint-Esprit, le feu de Saint-Esprit. Oriaba sheka yaba baba ba shera baba. Oriaba baba shera. Oria ra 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 ra. Ma main se lève vers toi. J'ai dit. Alléluia. Ya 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 ya. Oria bo sheka bo sheka ya bo sheka ya ba. Ya ya ba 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 sheka ya ba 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 shera ra ra ra. Une façon de te dire que tu es notre Seigneur. Alléluia. C'est devant toi que nous Angataho amin'izao fotoana izao ny menaka ny Fanahy Masina. Ilay hosotra ny menaka diloilo ny Fanahy Masina. Tahaka ny nanosoran'i Jesosy, tahaka ny nanosoran'ireo mpanompony no hanosorana anao ihany koa. Angataho ilay diloilo ny Fanahy Masina. Tahaka ny nanosorany an'i Davida, tahaka ny nanosorany an'i Davida no hanosorana anao. Tahaka ny nanosorana an'i Davida no hanosorana anao. Ny hosotra diloilo ny Fanahy Masina hirotsaka eto, hirotsaka eto. Ny diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo ny Fanahy Masina, diloilo, diloilo ny Fanahy Masina. Huile fraîche, huile fraîche, huile fraîche, huile fraîche dans ma tête, à mes pieds, à mes mains, huile fraîche, huile fraîche. Oh, yaba, sekariaba. au-delà des circonstances. Oh, yaba, ba, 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 she, ya, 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 ya. Yeah, Jésus, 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 ton nom soit élevé, Papa. Nous t'adorons, Yahweh, nous t'adorons, Saint-Esprit de Dieu. Oh, Yaba, oh, Yaba, oh, Yaba, Baba. Yesu Yamasia. Esprit de Dieu, Esprit de Dieu me oint, Esprit de Dieu me oint, Esprit de Dieu me oint, Esprit de Dieu me oint. Oh, Yaba, Baba, Baba, Sheraba, reçois, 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 au nom de Jésus-Christ. Oh, Yaba, Seka, Yaba, Baba, Shera, ra, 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 ra. Oins-nous, Seigneur. Oins, oins-nous, Seigneur. Alléluia. Saint-Esprit, oins-moi, oins ma tête, oins ma bouche, oins-moi de ton feu, oins-moi de ton huile, oins-moi, papa, oins-moi de ton huile, papa. Yari yaba siga yaba siga yaba siga yaba. Ny menaka ny Fanahinao Masina, ny menaka ny Fanahinao Masina, ilay diloilo ny herinao, ilay diloilonao hanosotra amin'ny lohako hatrany amin'ny faradiko. Hosory ny diloilonao aho, ny diloilonao hitete, hitete, hiraradraraka ny amin'ny vatako manontolo, ny diloilonao, ny diloilo ositrao. Oh, yaba seraba. Kora baba baba sera ra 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 ra. Kora baba baba sera ra ra. Saotra ampositrao Jesosy. Si le Dieu des esprits, les prophètes me touchent, j'entendrai, je verrai comme ça. Si le Dieu qui guérit me touchait maintenant, j'entendrai, je verrai comme Da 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 da. Si le Dieu des esprits, les prophètes me touchent, j'entendrai, Oh je Jésus. verrai comme ça. Saint-Esprit fort. Yadabababash. Oh, le Dieu d'esprit. Kadiabash, Kadiabababa. Oh, touche-nous, Saint-Esprit. Touche-nous, Saint-Esprit. Oui, appelle-le. Appelle l'Esprit pour tes visites. Appelle l'Esprit pour tes visites. Antsoy ny Fanahy Masina hamangy anao. Antsoy ny Fanahy Masina hamangy anao. Antsoy ny Fanahy Masina. Tsapanao mihitsy izy miditra ao amin'ny fiainanao. Tsapanao mihitsy izy hiditra ao amin'ny fiainanao. Tsapanao mihitsy izy hanosotra anao. Le prophète me touche, j'entendais, je verrai comme jamais. Oh, merci Saint-Esprit. Le Dieu des Merci Saint-Esprit. Le prophète me Merci Saint-Esprit. Kariabo, Kariabo. je verrai Remplis-nous, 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 fais-nous izay Fanahy Masina. Fais-nous izay Fanahy Masina, fais-nous izay, fais-nous izay, Le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Le vent, le vent, le vent, le vent, le vent. Yasekaraba, sekaraba, sekaraba. J'entendrai, je verrai comme Yasakaraba, sekaraba, katikotaba. j'entendrai. Il est fait, le feu, le feu, le feu, le feu, le feu. Car ce que l'œil n'a point vu, ce que l'oreille n'a point entendu, Shababababababababa. le Saint-Esprit révèle. C'est pourquoi si le Dieu des esprits me touche, Yarabo, shekariaba, shekariabababa. est-ce que nous pouvons le dire encore? Si le Yarabo, shekariabo, shekariabo. prophète me touche, j'entendrai, je verrai comme jamais. Merci, Saint-Esprit. Touché, Touche-nous, Saint-Esprit. Touchez, touchez. touché, touché, Touchez. Touche-nous, Saint-Esprit. Touche-nous, Saint-Esprit. Touche nos cœurs maintenant, Saint-Esprit. Et donne-nous la joie. Hanome fifaliana anao, hanome fiadanana anao, hanome fahamarinana, fanetren-tena, fanaovan-tsoa, fahalemem-panahy, famoram-panahy. Ameno anao ilay vokatry ny Fanahy Masina izy. Ameno asanao ilay vokatry ny Fanahy Masina izy. Rabashekarabababashirarararara. Oriabashirarara. Hallelujah. Les opprimés, Amen. Angataka ny ran'i Jesosy tsika. Angatao ny ran'i Jesosy ameno anao sotroy a. Sotroy, sotroy ny ran'i Jesosy tsika teo fa nangataka ny ran'i Jesosy hanadio antsika. Sotroy ny ran'i Jesosy hanadio ny tenanao manontolo a. Alohan'ny hidirantsika amin'ny combat spirituel a. Haleloia. Jesosy malala. Mangataka ny ranao zay. Mangataka ny ranao zay. Ny ran'i Jesosy sotroko. Ny ranao Jesosy sotroko. Ny ranao Jesosy sotroko. Ny ranao Jesosy sotroko. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy sotroko. Misotro ny ran'i Jesosy aho. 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 Sotroko ny ran'i Jesosy. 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 Manadio ahy, manasa ahy. Ny ranao Jesosy. Ny ranao Jesosy. Shh. Sotroko ny ran'i Jesosy. Afafazo amin'ny quartier rehetra misy anao. Hiarovan'i Jesosy anao alohan'ny anjely hiasa, alohan'ny Fanahy Masina hiasa. Afafazo ny ran'i Jesosy, Aleloia. Ny ranao Jesosy afafy amin'izao trano izao. Ny ranao Jesosy afafy ny amin'izao chambre izao, ny amin'ny toilette, ny amin'ny cuisine. Ny ran'i Jesosy, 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 ny amin'ny téléphone, ny amin'ny baffle, ny amin'ny télévision, ny amin'ny gorodona, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny amin'ny rano sotroina, ny amin'ny rano androana, ny ran'i Jesosy, amin'ny sakafo hohanina, ny ran'i Jesosy, ny amin'ny rindrina, ny amin'ny varavarankely, ny amin'ny varavarana, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, amin'ny akanjo, amin'ny kiraro, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, eny amin'ny manodidina, eny amin'ny varavarana, eny amin'ny habakabaka, ny ran'i Jesosy, amin'izao quartier izao, ny ran'i Jesosy, afafy eny amin'ny varavarana, eny amin'ny lalana, eny amin'ny lalana izay alehanay rehetra, amin'ny fiara izay alehanay rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, afafy any amin'ny botika, any amin'ny botika, fafy ny ran'i Jesosy, fafy ny ran'i Jesosy, eny amin'ny ranomasina, fafy ny ran'i Jesosy, any amin'ny tsena, fafy ny ran'i Jesosy, any amin'ny hopitaly, fafy ny ran'i Jesosy, amin'ny toerana isanay, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, sotroko, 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 ny ran'i Jesosy, miala ato amin'ny tendako, miala ato amin'ny tendako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy manadio, manadio, manadio ny tendako, ny ran'i Jesosy, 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 eny amin'ny habakabaka, ny ran'i Jesosy, any amin'ny boîte de nuit, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'ny Zanak'ondry, any amin'ny ankohonako, any amin'ny zanako, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, oh ry aba shekaraba, any amin'ny fireneko, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, efa miasa ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao, afafazo amin'ny manodidina ao rehetra, fa shekariaba, fa reso. Eto ny fanatrehan'ny Tompo, eto ny fanatrehan'ny Tompo, eto ny fanatrehan'ny Tompo. Yariaba sekareba, koraba sekareba, yeraba sekareba, yeraba sekareba, yeraba sekareba, yekaraba sekareba. Le sang de Jésus, le sang de Jésus est partout, le sang de Jésus est partout. Waraba sekaraba sekaraba. Sois debout. Mitsangàna ianao, mitsangàna ianao, mitsangàna ianao, mitsangàna ianao. Haleloia. Antsoy ny ran'i Jesosy. Afafazo. Hiala ny torimasom-panahy rehetra. Karaba shekaraba. Hiala ny havizanana rehetra. Miala izany rehetra izany. Efa eo ny ran'i Jesosy misy hery sy fahefana. Efa eo ny herin'ny Fanahy Masina misy hery vaovao. Horiaba shekariababa. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy mandrakotra ny tenanay manontolo ka tsy ho hita ny fahavalo izay. Karabashekarababa, ny filesy rehetra izay ho entiny dia efa tsy sambinina fa ny ranao Jesosy mandrakotra anay. Ny ranao Jesosy tonga afo, ny ranao Jesosy mandoro, ny ranao Jesosy no eto, ny ranao manodidina izao toerana izao miaro anay. Haleloia. Merci Seigneur, merci Papa. Worship you. I worship you. I worship you. I worship you, Jésus. Oh Jésus. Holy, holy. Lord, your name is holy. Your name is holy. Holy, holy, Lord. Holy, holy, Lord. Holy, holy. Masina anie Andriamanitra e, Masina mahery, Masina anie Andriamanitra e, Masina ny Tomponay, mahery, Mpanjakan'ny mpanjaka, Tompon'ny tompo, Ilay mpiady mahery, maherin'ny Israely, Ilay mpiady maherin'i Davida, oh Shakariababa, Holy, holy, Gloire à toi Jésus, gloire à toi l'agneau, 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 gloire à toi l'agneau. Holy, holy, Lord, Miss Holy, Holy Lord. Sharabababa, Sherabababa. Oh, sharararararara. Oh, rararararara. Ry havana, eto ny Fanahy Masina. Tsy herintsika mihitsy ny havitantsika mivavaka. Tsy herintsika fa ny Fanahy Masina. Haleloia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny asan'ny maizina rehetra. Efa mangozohozo, efa mandositra izy ireo amin'izao fotoana izao. Ha, ny ran'i Jesosy dia efa mampangovitra azy. Ny ran'i Jesosy dia manao azafady, azafady fa tsy afaka mandeha izy ireo vao azon'ny ran'i Jesosy. He. Oh, la puissance, le sang de l'agneau. Ny asabotsy sy ny alahady tsika hangataka foana tsika ny ran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina. Angatahantsika hameno antsika. Tena hoe mila antsika mana fahiretana mivavaka. Fa rehefa tsika zatra, rehefa mandeha tsika any amin'ny toerana alehantsika, any fotoana isarahantsika, efa zatra tsika mivavaka. Alléluia. Sabotsy lahady tsika hivavaka aorian'ny fenoantsika fijoroam-bolombelona izay omen'ny Tompo antsika. Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Hangataka ny Fanahy Masina antsika. Tsy mijery lera antsika. Tsy mijery lera. Alléluia. Hitantsika Jesosy tera-tsemboka tao Getsemane, tena tera-dinitra. Tera-dinitra, nanjary rà ilay dinitra, izany ilay vavaka miakatra. Hangataka ny ràn'i Jesosy tsika, tena hameno antsika ny sabotsy sy ny alahady. Miomàna ianao raha vonona ny hivavaka. Raha nivavaka teo zao an, dia nahita anjely. Nahita le anjely aho an, eo amin'ny seza feno, tonga de nitselatra zany izy, tselatra eo amasoko an, hitako eo amin'ny seza fiandrianan'ny Ray an, seza fiandrianany an, za tsy nahita olona zany fa hitako hoe eo amin'ny seza fiandrianany an, izy zany eo amin'ny seza fiandrianana, fahazavana zany, de le anjely an manoloana azy mitana, hitantsika le. Le papier rouleau reny, mpitondra hafatra zany, any amin'ny tanany le rouleau de misy elatra le anjely hitako oh tsara ny Tompontsika, tonga de nitselatra zany hitako eo izy manoloana an'le seza fiandrianana, de tsika mivavaka mangataka ny Fanahy Masina hitako, de mandohalika izy avy eo an, misy hafatra, zay niverina teo hafatra avy amin'ny Tompo. Amen! Mba samy handray hafatra anie tsika avy amin'i Jesosy. Mba samy handray hafatra anie tsika. Haleloia. Raha tena manokatra ny fontsika tsika amin'i Jesosy an, dia hanome hafatra vaovao antsika, teny vaovao misy révélation omeny antsika. Haleloia. Misy révélation ho azontsika. Haleloia. Amen. Voalohany indrindra ny combat spirituel ataontsika handroaka antsika ny devolin'ny sorcellerie, fanahin'ny famosaviana. Ny fanahin'ny famosaviana. Ciblevantsika voalohany. Izay rehetra revelena hoy izy dia condamnena. Satria omaly maraina rehefa avy nivavaka tsika teto an, efa avy nivavaka teto tsika, natory kely za eo amin'ny 5 minutes, 10 minutes. Fa isaorako ny Tompo zany fanahiko tsy matory. Tonga io vehivavy io fa io vehivavy io tsy fantatro an. Fa tonga zany izy avy any hitako an. Fa azoko le izy hoe fanahin'ny sorcier. Zao zavatra ataontsika zao tsy mandeha vain, tsy mandeha hoe mandeha ho azy. Zavatra rehetra ataontsika eto. Fa ny Fanahy Masin'i Jesosy no miasa. Ary ny heriny no eto. Amen. Ny heriny no eto miasa eto. Alléluia. Ka sois concentré tsika. Rehefa atao ny sujet de prière dia tonga dia mandray an'ilay sujet tsika ary miasa. Matoa iza toron'ny Tompo a dia mila roahantsika zany sasentsika. Dia hitako le vehivavy a dia misy teboka mena eto amin'ny handriny. Misy somary teboka mena. Dia nanantona anahy izy. Dia za zany faly be. Fa izy a sa ny fahazoako anazy gasy. Gasy le izy. Satria izy nisy teny dia miteny gasy izy dia hoy izy hoe henonao izy ny zavatra tenenin'olona atsy dia inona hoa zany. Zay zany sahala hoe mandeha amin'ny lalana dia izy nanantona anahy. Dia eo gasy ianao eny hozy izy. Dia izay zany mila mitandrina antsika satria izy misikotra anao, ny mpamosavy a, izy no mpanao ratsy a, dia mody le olona no haratsiany aminao. Mila mitandrina antsika ary tsy mihaino an'ireny intsony, tsy mihaino an'ireny intsony. Ny toetrantsika rehefa ao amin'i Jesosy a, tsy ireny intsony. Alléluia. Satria izy miteny hoe hitanao le zavatra atsy fa tsy azoko tsara zany tiany tenenina hoe zavatra aiza io. Fa misy le zavatra tenenin'olona atsy izy le mitatitra le izy no tena mpanao azy. Le mpitatitra reny mihitsy no mpanao zavatra. Ka mitandrema antsika fa zanak'Andriamanitra. Dia rehefa izy niteny an'iny zany a, za nandeha aloha. Nandeha aloha za. Dia izy taorianako. Dia rehefa taorianako izy a, nandraraka zavatra izy, nitondra zavatra izy a, dia nandraraka zavatra fa tsy haiko ambadika ny trano. Zay mahatonga antsika hoe afafintsika foana ny ran'i Jesosy na iza na iza. Haleloia. Hariaba shekarababa. Hoy izao entendez mon voix. Je vous dis, Alléluia, au nom de Jésus, que vous tombe dans les feux de Dieu de Tout-Puissant. Alléluia. Dia rehefa izy nandraraky an'le fanafody tamin'le tsy haiko hoe ohatran'ny hitantsika le lalana rano reny, lalana rano misy rano mandeha reny, dia araraky ny nalainy avy anatin'ny saona mitondra poketra izy a, nararaky ny amin'le dalle zany. Dia rehefa avy eo hitako izy, nitodika aho dia hitako izy nandraraka an'le izy. Dia misy olona koa eny ambony immeuble mahita anazy mandraraka an'le fanafody. Dia nihazakazaka niverina, non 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 ho azy, inona ty ataonao, non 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 non. Zay zany nataoko nanantona anazy, hanantona azy. Dia izy hanantona anahy sady nihomehy. Nihomehy izy sady hanantona anahy. Mpamosavy zany izy hanao fanafody. Dia hoy izaho ao anatin'le nofy niteny azy hoe feu de Saint-Esprit hoa. Efa nanao feu iny hanomboka hanao feu izy, non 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 izy. Tonga dia le ilan'ny vatany tonga dia nisitaka le ilan'ny vatany, tonga dia nalemy zany izy. Dia izy hoe feu, nanomboka hanao sang de Jésus zaho hoe le sang de Jésus, non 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 s'il te plaît. He, ariaba sheka rababababa. Tsy zakan'izy ireo ny afon'ny Fanahy Masina, tsy zakan'izy ireo ny ran'i Jesosy. Ariaba sheka. Inona hoa ty ataonao ianao hoa mamosavy? Ny ran'i Jesosy hoa, ny afon'ny Fanahy Masina. Non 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 non, lefa dia taitra. Hitantsika amin'izany. Tsy mandeha vain io. Harabashe karababababa. Ka amin'izao fotoana izao, afafazo ny ran'i Jesosy. Alléluia. Afafazo ny ran'i Jesosy, ny afon'ny Fanahy Masina. Andoro ny asan'izy ireo. Andoro ny fanafody ampiasain'izy ireo. Na aiza na aiza io, na aiza na aiza. Mahery ny ran'i Jesosy amin'izao fotoana izao satria eto ny Fanahy Masina. Kerabashekarabababa. J'envoie les feux, j'envoie les feux où ils sont partout, où ils sont partout les sorciers, où ils sont partout les sorciers qui ont entendu les voix, que les feux de Saint-Jésus tombent, que les feux de Saint-Jésus tombent dans leur maison, dans leur maison, dans leur réunion, que les feux, j'envoie les feux, j'envoie les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, tout ce qui est révélé, condamné, j'envoie les feux, j'envoie les feux, ny afon'ny Fanahy Masina, mandoro ny asanao rehetra, mandoro ny asanao rehetra, programme ataonareo rehetra, yariaba sekariababa, ny fanafody rehetra hoentinareo, ravana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, ravana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, n'iza n'iza ianao, na iza na iza misy ianao, ka ianao mamosavy, ka ianao mi-cible ny fiainanay, ny afon'ny Fanahy Masina, ny afon'ny Fanahy Masina, mandrodana ny asan'ny maizina, mandrodana ny asan'ny maizina, ny afon'ny Fanahy Masina, et j'envoie les sang de l'agneau, les sang de Jésus te paralyse, te paralyse les pieds, te paralyse les mains, te paralyse les mains, te paralyse les pieds, les sang de l'agneau, le sang de Jésus, j'envoie les sangs, j'envoie les sangs, les sangs de Jésus, les sangs de Jésus, Koraba, Shekalaba, tous les sorcelleries dans cette quartier ou partout dans le monde. Alléluia, j'envoie les sangs de Jésus. Où sont dans ma famille, j'envoie les sangs, les sangs, les sangs. Si vous ne répondez pas, les sangs de Jésus et les feux de Dieu Tout-Puissant descendent dans votre vie, que vous paralyse, que vous paralyse au nom de Jésus. Hariaba, Sekariaba, Kariaba, Seraba, Seraba, Koraba, Serababa. Amin'izao fotoana izao ny fanafody izay nararaky ny rehetrarehetra, na aiza na aiza, na any ambadiky ny trano, any ambanin'ny tany. Amin'izao fotoana izao ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy tonga afo mandoro an'izany fanafody izany. Afafazo ny ran'i Jesosy handoro an'izany fanafody izany. Haleloia. Ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy, ny ranao Jesosy mandoro ny fanafody izay nararaky izy ireo, ny fanafody izay nararaky izy ireo, ny poizina rehetra nararaky izy ireo, ny ran'i Jesosy mandrava, ran'i Jesosy mandrava, ran'i Jesosy mandrava, ran'i Jesosy mandrodana, ran'i Jesosy mandrava, tonga afo, tonga afo, ny poizina rehetra afafin'izy ireo, fanafody ararakin'izy ireo, ny ran'i Jesosy tonga afo, ny ran'i Jesosy tonga afo, ny ran'i Jesosy tonga afo, mandoro, mandrava, mandrodana ny fanafody rehetra ampiasainareo na aiza na aiza, ny ny scandale ataonareo rehetra, blocage ataonareo rehetra, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandrodana, mandrodana, mandrava ny toetra ratsy rehetra fafinareo, miverina any aminareo, ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mandrodana, mandrava ny poizina rehetra fafinareo, tsy ambinina ny poizina rehetra fafinareo, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Kariabase, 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 raba. Sois en colère, sois en colère avec l'Esprit de Dieu, en colère pour les détruire leurs œuvres. Au nom de Jésus, je les détruis, je les détruis par la puissance du Saint-Esprit, par la puissance du Saint-Esprit, je les détruis, je les détruis les œuvres, je les détruis, je les détruis. Kariaba Shera Baba, Hoya Baba, pas de chance, pas de chance pour eux. Izy ireo tsy raha mamela antsika rehefa mahazo antsika, tsy mamela, hein, rehefa azon'ny toetra antsika, ampidiriny toetra ratsy, hein, iny avoteny, iny le avotement, tsy voatery sakafo ihany ny fampoizinan'izy ireo, fa ny toetra ratsy, ampidiriny toetra fahatezerana, ampidiriny toetra mifosafosa, reny asan'ny famosaviana raha tsy fantatsika, asan'ny famosaviana reny, reny tsy miditra any an-danitra reny, toro amin'ny ran'i Jesosy hiala ao anatinao, toro amin'ny ran'i Jesosy hiala ao anatinao. Haleloia. Amin'izao fotoana izao, mbola handroaka ny sorcier ihany tsika, ciblé tsika ny sorcier androany, matoa nasehon'ny Tompo, zay ho révélé-ny amintsika, matoa izy ni-révélé-ny antsika, dikan'izay tsika anatiny handroaka azy, handrava ny asany rehetra. Haleloia. N'inon'inona zay nataon'izy ireo amin'ny fiainantsika, ny chaîne nataony amin'ny tanantsika, ny chaîne nataony amin'ny tongotritsika, satria izy ireo manao chaîne, manisy chaîne amin'ny tanantsika io, mba ny tanantsika, hein, ho condamné jusqu'amin'ny farany. Ny tanantsika hanao zavatra tsy mety foana. Zay mahatonga antsika hoe tsy contrôle anao zany tamania ary ty tanako ty toujours manao zavatra tsy mety foana. Ry zareo miasa manao an'ireny ka ny chaîne rehetra matorany tananao ny tongotrao. Tapatapaho, tapatapaho amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta, satria Ianao dia efa manana ny hery sy ny fahefana. Arodano, ravao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Rava tapatapaka ny chaîne rehetra nataonareo amin'ny tongotro, nataonareo amin'ny tanako, nataonareo amin'ny molotro. Rava, rava, tapaka, tapaka. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy ny saina rehetra. Ny saina amin'io molotra io, izay ampiasainareo mandainga, izay ampiasainareo miteniteny foana, izay ampiasainareo mifosafosa. Tapaka ny saina, tapaka ny saina, tapaka ny saina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Ary atsipy any an-davaky ny elina saina anareo rehetra. Tapatapaka any amin'ny tongotra, tapatapaka amin'ny tanana, tapatapaka amin'ny hatoka, tapatapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Tapaka amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava. Rava ny asanareo kariaba shekariababa horiaba shekariababa que le feu le brûle que le feu le brûle que le feu de Saint-Esprit le brûle tous les chaînes le brûle tous les chaînes kiraba shekariababa oh hallelujah hallelujah oh hallelujah Amen amen. Amin'izao fotoana izao tsika mbola ao anatin'izay ihany. Androaka tsika ny fanahin'ny franc-maçonnerie ny Illuminati. Ireo agent de diable izay ampiasainy rehetra, izay mi-cible ny fiainantsika, izay mi-contrôle ny fiainantsika. Tsy hitantsika maso izy fa mi-contrôle ny fiainantsika amin'ny fitaratra. Amin'ny télévision mijery ny fiainantsika amin'izao fotoana izao ny afon'ny Fanahy Masina handoro ny fitaratra rehetra ampiasain'izy ireo, handoro ny télévision misy an'izy ireo, handoro ny sacrifice rehetra ataon'izy ireo. Manao sacrifice izy ireo hitondra ny momba antsika. Karaba se karaba. Tadidintsika angamba izy ireo niteny hoe intercession, intercession ataony ataony fera, intercession atao mutib. Ato ity tsy zakan'izy ireo. Haleloia! Mandrodana ny asan'izy ireo. Haleloia! Satria ny Tompo no mampitsangana, fa tsy ny heriko. Ny Tompo no mampitsangana, handravarava ny asan'izy ireo, handrodana ny asan'izy ireo. Koriaba shekariaba, koriaba shekariababa. J'envoie le feu maintenant. J'envoie le feu de Dieu Tout-Puissant. J'envoie le feu de Dieu Tout-Puissant dans leurs œuvres, où ils ont fait les réunions, où ils ont fait les sacrifices, où ils ont pris mon nom. Koriaba sheke mon nom. De mon nom, ils n'ont pas voir, ils n'ont pas vu mon nom. Par la puissance, le sang de l'agneau. Tsy hitan'izy ireo ny anarako, tsy hitan'izy ireo ny anarako amin'ny ràn'ny Zanak'ondry, amin'ny ràn'i Jesosy, car je t'ai repenti, je t'ai repenti, et j'avais bu le sang de Jésus. Vous ne pas me voir au nom de Jésus, vous ne pas me voir au nom de Jésus. Que leur sacrifice, leur condamnation, ils ont me condamne. Horiaba Sherababa, ny condamnation ataon'izy ireo, mitondra omby. Mitondra, mitondra akoho. Dia tapahan'izy ireo ny vozony. Dia iny ataon'izy ireo ny anara, ny anaranao na ny anarantsika no entiny amin'iny, amin'ny akoho vonoina iny. Ravao amin'ny anaran'i Jesosy. Tsisy olona ataony sacrifice eto. Amin'ny anaran'i Jesosy. Rava ny sacrifice rehetra. Rava ny sacrifice rehetra. Tonana amin'ny ran'i Jesosy. Tonana amin'ny ran'i Jesosy. Ny sacrifice-n'akoho, sacrifice-na biby rehetra ampiasainareo. Rava tonana amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy mitondra ny anarako ianareo. Ny condamnation ataonareo rehetra ary ny fitaratra ampiasanareo mijery ny fiainako. Ny ran'i Jesosy mandoro. Ny ran'i Jesosy mandoro. Ny ran'i Jesosy maintenant mandoro. Ran'i Jesosy. Ran'i Jesosy. Mandravarava ny fitaratra. Mandravarava ny télé. Ny ran'i Jesosy. Ny avotement. Ny avotement. Rava amin'ny ran'i Jesosy. Rava amin'ny afon'ny Fanahy Masina. Koraba shekariaba. Koraba shekariaba. Heraba sherababa. Heraba sharababa. Rava ny sacrifice rehetra. Rava ny sacrifice ataonareo rehetra. Rava ny sacrifice rehetra ataonareo. Rava ny sacrifice mitondra ny anarako. Rava ny sacrifice rehetra izay ataonareo. Ny akoho rehetra vonoinareo ka mitondra ny anarako. Ny biby rehetra vonoinareo mitondra ny anarako na ny ankohonako. Rava amin'ny ran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Satria ny ran'i Jesosy, ny ran'i Jesosy mahery, ny ran'i Jesosy ato anatiko, novidiny tamin'ny rany aho, novidiny tamin'ny rany aho. Tsy ananareo fahefana ny biby izay vonoinareo, tsy amin'ny anarako, amin'ny anaran'i Jesosy. Rava, rava amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy amin'ny ankohonako, rava, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy, dorana amin'ny ran'i Jesosy. Keraba shekareba. Sana Hallelujah. Immolé, oui, alléluia, mêlé. Alléluia, l'agneau de Jésus, l'agneau de Dieu, l'agneau de Dieu immolé. Oriaba, Shakaraba, vous frappe au nom de Jésus, que vous tombe par terre. Alléluia. Ressuscité. Amen, amen. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra any amin'ny kany izy ireo. Haraba shekarababa. Any amin'ny kany izy ireo a, any amin'ny prison izy ireo. Tsika efa nibebaka teo, tsika efa nifona teo. Haintsika manoloana ny tribonalin'i Jesosy Kristy teo. Matoa ny Tompo naneho teo a, ny anjely. Misy miady mitondra ny anarantsika no any, mi-prisonner ny fanahintsika. Karabashe karabababa, soit en forte, soit tena hoe tsara ny olona hiady reny ianao. Sahala ny ady reny, mila matanjaka. Hiditra any amin'ny kany izy ireo tsika, hiditra any amin'ny kany izy ireo tsika. Ka niniana nalaina izy ireo amin'ny fiainantsika. Ny prisonnier izy ireo anoan'ny fanahintsika. Ny Fanahy Masina hiaraka amintsika amin'izao fotoana izao. Ny Fanahy Masina hiaraka amintsika. Ny afony, ny afony, ny afony handoro ny gardien rehetra, ny géant rehetra. Satria misy géant gardien izy ireo. Misy démon géant miambina amin'ny varavarana io, varavaran'ny prison io. Alléluia. Fa ny Tompo hidina, ny anjely combattant hidina haka ny fanahintsika. Raha voafatotra any amin'ny prison ny fanahinao. Kariaba shera baba baba shera baba baba. Les feux, les feux, les feux, les feux, les feux, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit. Oriaba Sekariababa, Oraba Sekarababa. J'envoie les feux, j'envoie les feux maintenant. Et tous les géants devant la porte, qu'ils tombent par les feux, qu'ils tombent par les feux. Qu'ils tombent par les feux, qu'ils tombent par les feux, qu'ils tombent par les feux. J'envoie les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux, les feux, les feux te brûler, des pieds, de tête, les mains, les feux, les feux, Koraba Sekaraba, et j'entre par la puissance du Saint-Esprit, j'entre pour récupérer mon âme, pour récupérer mon âme dans les prisons, Kerabo, Sherabo, Sherabo, Korabo, les pères de Saint-Esprit, les pères de Saint-Esprit, les pères décapités, les pieds, la main, la tête, Korabo, Sherabo, je vous chasse, je vous chasse, je vous brûle par les feux de Saint-Esprit, je vous brûle et mon âme sort dans les prisons, sort dans les tombeaux, sort sous la mer, sort au nom de Jésus, sort ou sort dans la forêt, ou sort sous la terre, mon âme sort, mon âme sort, par la besoin des feux, par la besoin des feux, par la besoin des feux. Keraba, shegaraba, koraba, segaraba, horaba, seraba, sheraba. Que leur camp brûle par les feux, que leur camp brûle par les feux, que leur camp brûle par les feux, au nom de Jésus, que leur géant tombe, tombe par la puissance de Dieu Tout-Puissant, le Dieu des armées, Dieu des armées, Dieu des armées, Dieu d'Israël, Elohim, Shama, Rapha, Adonai, qui est au-dessus de tout, Alléluia, qu'il fait tomber par terre tous mes ennemis, au nom de Jésus-Christ. Alléluia. C'est moi. Je suis fort. Oui, je suis fort. Je suis fort par le sang de l'agneau. Alléluia. Je suis fort. Je suis fort. Alléluia. Alléluia. Hosanna. Alléluia. Je suis fort. Adorez Jésus. Glorifions Jésus. Glorifions Jésus. Alléluia. Amen. Amin'izao fotoana izao tsika hiditra any amin'ny kany izy ireo, any ambany ranomasina, any ambany ranomasina. Ny fanahy rehetra efa fantatsika foana. Ny fanahin'i Jezabel any prison zareo be dia be ihany koa. Ny fanahin'i Jezabel amin'ny prison ny hôtel zareo, atsangan'izy ireo rehetra. Arodantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Efa mangovitra izy ireo amin'izao fotoana izao satria ny afo ny ran'i Jesosy. Ny afo dia ran'i Jesosy. Ny afo ny Fanahy Masina. Ny ran'i Jesosy. Yerabashekariababa. Halanyo yimoleriabashekarababo. Oriabosherarararara. Heraboshekarabo. Yarabosekarabo. Le feu maintenant. Le feu maintenant. Le sang de Jésus. Oh, tous les Jésus des sirènes des eaux. Qu'il paralyse quand il entendit le sang de Jésus. Harabasherababa. Qu'il entendit le nom de Jésus. Il fuit. Il fuit. Herabasekarababa. J'envoie maintenant le sang. J'envoie maintenant le sang. J'envoie maintenant le sang. Le sang de Jésus. Horabas- Descend sous la mer. Maintenant le sang de Jésus. Devenu sang de l'eau. Devenu le sang de l'agneau. Devenu le sang immolé. Horabashekariababa. Tous les sirènes des eaux par terre. Tous les sirènes des eaux. Je les frappe maintenant. Je les frappe maintenant. Je les frappe par l'épée de l'éternel. L'épée de l'éternel. L'épée de Dieu Tout-Puissant vous frappe au nom de Jésus. Au nom de Jésus, tous les esprits de Jézabel, esprits de sirènes des eaux, esprits de crocodiles, que l'épée de l'éternel écrase la tête, écrase la bouche, au nom de Jésus. Kera-ba-ba-ba-ba-ba-ba, shera-ba-ba-ba, ora-ba, shera-ba-ba, era-ba, sera-ra-ra-ra. Et je suis un esprit, et je vous décapite la tête, je vous décapite la tête, les pieds, les mains, au nom de Jésus. Kera-ba, shera-ba-ba. Oh, immolé, oh, le sang de Jésus, le sang de Jésus vous paralyse, vos prisons là, j'ai décapité tous vos gardiens, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, tous les petits sirènes des eaux, tous les petits des sirènes des eaux, que le feu du Saint-Esprit les détruise, les brûle, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Amen. Nous glorifions le nom de Jésus. Nous glorifions le nom de Jésus. Oriaba Shekariababa. Hosakarababa. Nous monte, nous monte, nous monte, nous monte par une dimension. Nous monte au nom de Jésus, au nom de Jésus. Kierabo Sekariabo Sekarabo. Kierabo Sekarabo Shedere. Alléluia. Alléluia. Amin'izao fotoana izao tsika handroaka ny fanahin'ny biby rehetra. Ny fanahin'ny biby maka endrika biby, ny dragona, ny dragona, ny bibilava, ny alika, ny saka, ny boa, boa dia omby, ny orsa, léopard, tortue, sahona, zany rehetrarehetra zany. Ravaravao amin'ny herin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy any Nazareta. Ny sabatra efa nomeny anao, ny sabatra efa nomeny anao, hanapatapaka ny lohany, handravarava ny lohany. Haleloia! Ravaravao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny esprit rehetra, haleloia, eny amin'ny première ciel, deuxième ciel. Afafintsika ny ran'i Jesosy, afafintsika ny ran'i Jesosy, afafintsika ny ran'i Jesosy. Ny ran'i Jesosy tonga afo, tonga afo. Haleloia! Ary trône-n'izy ireo, trône rehetra izay mipetraka ao premier ciel, deuxième ciel, hirodana amin'ny anaran'i Jesosy. Hirodana ny trône rehetra, ny blocage ny prière antsika rehetra, izay mibloque ny prière antsika, ka ny afon'ny Fanahy Masina handravarava an'izany, ny afon'ny Fanahy Masina, ary abasheka yabababa, kori abababa, serararararara. Je vois les feux, les feux montent maintenant, les feux montent maintenant, premier ciel, deuxième ciel, tous les reines du ciel, tous les reines du ciel, oh, tous les trônes, que les feux de fer tombent, les feux de Saint-Esprit les brûlent, les feux de Saint-Esprit les brûlent, comme tous les dieux du Baal, tous les dieux du Baal, ny andriamanitra tsy miteny rehetra, izay tsangan'izy ireo, ny trône tsangan'izy ireo, eo amin'ny deuxième ciel, ny andriamanitra tsy miteny rehetra, ny afon'ny Fanahy Masina handoro amin'izao fotoana izao, ny afon'ny Fanahy Masina handringana amin'izao fotoana izao, ny afon'ny Fanahy Masina handrodana, ny andriamanitry ny Bouddha rehetra, ny andriamanitry ny Masy Maria rehetra izay ivavahan'izy ireo, arodana amin'ny ran'i Jesosy, arodana amin'ny afon'ny Fanahy Masina, arodana amin'ny herin'ny Fanahy Masina, arodana amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy mandroda arodana, Hiariaba Shekariaba, ny andriamanitra tsy miteny rehetra, ny andriamanitry ny Bala rehetra, Hiariaba Saraba Sarabasa, Sois comme Élie, sois comme Élie. Élie a pris la tête de tous les dieux du Baal. Il a décapité leur tête. Il a coupé leur tête. Maintenant, on va couper leur tête maintenant. On va couper leur tête maintenant. Tous les dieux du Baal, tous leurs dragons, tous leurs dragons, tous leurs dragons. Au nom de Jésus, je les décapite, je les décapite la tête, je les coupe la tête, je les coupe la tête, je les coupe la tête dragona rehetra izay ivavahan'izy ireo. Tapaho, tapaho amin'ny sabatra maherin'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Hiarabo shekarababa. Je les coupe les têtes, je les coupe la tête un par un, comme Élie a fait. Je les coupe. Kerabasa, je les coupe la tête, je les coupe la tête, je les coupe la tête. Dieu, Dieu tes armées, Dieu tes armées, que le paix de l'Éternel, que le paix de l'Éternel les coupe la tête, les coupe la tête, les coupe la tête, tous les dieux du Baal qui sont par terre tout, qui sont par terre tout, au nom de Jésus. Et les feux maintenant, on va rassembler et on va mettre les feux, et les feux vous brûlent, les feux vont de la lien des affaires. Au nom de Jésus. Et les feux maintenant, les feux maintenant, premier sel, deuxième sel, tout démon de contrôle, tout démon qui bloque nos prières, que les feux les brûlent, les feux les brûlent, et le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, t'es venu boule de feu, t'es venu boule de feu, que le ciel ouvert, que le ciel ouvert, au nom de Jésus, que nos prières montent, que nos prières montent, au nom de Jésus, au nom de Jésus, tout ce qui me condamnait, ah, ils vont mourir au nom de Jésus, par la puissance des aigles, par la puissance des aigles, par la puissance de Jésus. Il est aigle, il est aigle, au nom de Jésus. Que ma prière monte, que ma prière monte, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Horababa. Hera sarara. Sarababa. Comme j'ai vu un démon, il regarde les feux montent, il regarde, il ne peut pas toucher, il ne peut pas, il ne peut pas. Herabo, sarababa. Et les feux montent maintenant, et les feux montent. Ils ont peur. Les feux, les feux, les feux de Saint-Esprit. Ils ont reculé, ils ont reculé, ils ont reculé, ils ont reculé. Car il y a les feux, il y a les feux de Dieu Tout-Puissant, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux de Saint-Esprit, les feux montent, les feux, les sang de Jésus devenus feu, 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 feu. Ils ont reculé, ils ont reculé. C'est ça, les ténèbres reculées. Oh, alléluia. Oh, immolé. Maintenant, on va faire tomber tous les esprits de serpents. Les esprits de serpents. Je les décapité la tête. Je les coupe la tête. Car sa tête est déjà coupée. Ha, entsika le fijoro vavolombelona. Ny lohany efa tapaka. On n'a pas peur les serpents. On n'a pas peur les serpents. Alléluia. Ny lohan'izy ireo efa tapaka, tapatsika amin'ny anaran'i Jesosy, tapaka ny lohany any an-davaky ny elo. Ny lohan'alika, tapatsika ny lohany ary atsipitsika any an-davaky ny elo. Tapatsika ny lohan'ny saka ary atsipy any an-davaky ny elo. Tapatsika ny lohan'ny boa, léopard, tapatsika atsipitsika any an-davaky ny elo. Oriaba, sherababa, haraba. Maintenant la tête du dragon. Ny lohan'ny dragona. Sherabababa. Herababababa. L'épée de l'Éternel. Les coupe au nom de Jésus. Les coupe au nom de Jésus. Les coupe en petits morceaux. Les coupe en petits morceaux. Et elle a fait. Et c'est rien sont faits. C'est rien sont faits. C'est le feu de Dieu qui est puissant. C'est le feu de Dieu qui est puissant. Qui est là-bas, c'est là-bas. Vous avez attendu que le feu de Dieu est devenu entrer dans les fours. Les fours qui sont brûlés. Sedraka, Mesaka, Abednego. Yesu, Yaraba, Sharaba, car il est fait dévorant. Koraba, Sherababa. Harararararara. Ny feno-dragona maty, feno-dragona maty amin'ny ran'i Jesosy, amin'ny ran'i Jesosy. Il est éteint, il est éteint le feu, il est éteint le feu, sans effet, sans effet, sans effet, sans effet. Alléluia. Amen, amen, amen. On va entre dimension, dimension. On va aller dans nos familles maintenant. Any amin'ny fianakaviantsika amin'izao fotoana izao. Ny fianakaviantsika. Ny fanahy ny fahafatesana, ny fanahy fahafatesana, fanahy mitondra aretina, mitondra blocage ny ankohonantsika, tonga ny ankohonantsika manamafy ny fony tsy hanantona an'i Jesosy. Zany rehetra rehetra zany. Les démons de contrôle des familles. Horaba shekaria baba. Ataontsika bloc. Ao ihany koa ny lien d'âme rehetra, ny ratsika. Ny ratsika dia efa ny ran'i Jesosy. Efa Jesosy tsika ny raitsika, izy ny raitsika, izy ny dadantsika. Karababababa, ka ny ra rehetra lien d'âme vient de la famille de mon père, vient des liens de ta famille, lien de ta maman ou de ton papa. Coupez tous les liens d'âme. C'est pas dans les liens d'âme de ta famille, car tu n'as plus dans leur lien. Tu es le lien de Jésus-Christ maintenant. Oh, rabababa, sherababa. Je les coupe, tous les liens d'âme. Je les coupe, je les sépare. Il n'y en a plus. Vous êtes bien parti au nom de Jésus. Les démons de contrôle. Misy ny devoly contrôle avy amin'ny ankohonantsika, devoly contrôle avy any amin'ny ankohonan'ny babantsika tany aloha tany, ny ankohonan'ny mamantsika tany aloha tany. Ny fanekena rehetra nataon'izy ireo manaraka, manaraka le devoly manaraka. Ty mbola misy lien nanao fanekena taminay. Tapaho androany, tapaho androany, androany rava zany ny démon de contrôle rehetra, ny devoly mandrava ny fiainanay, mandrodana ny fiainana rehetra, rava tsy ambinina, tsy manan-kery, tady hamono anay, tsy mambinina zany, rava, rava. Tous les liens se coupent aujourd'hui. C'est terminé aujourd'hui. C'est séparé aujourd'hui. Tous les liens d'âme, ny raha rehetra, ny raha ny fifandraisana rehetra, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny ran'i Jesosy. Car ny ran'i Jesosy efa nisotroiko teo, efa nisotroko ny ran'i Jesosy teo. Dikan'izay ny ran'i Jesosy ato anatiko, fa tsisy ifandraisako aminareo. Ny ran'i Jesosy efa ato anatiko, tsisy raha momba anareo tsony ato. Koyaba sera baba, sors dans mon âme, sors dans mon âme, sors dans mon esprit, sors dans mon esprit, sors dans mon corps, au nom de Jésus. Vous brûlez dans les feux, dans les feux, dans les feux des enfers. Sors, sors au nom de Jésus. Sors dans ma route, sors dans ma route, sors au nom de Jésus. Et loin de moi au nom de Jésus. Je vous frappe, je vous chasse, je vous frappe, je vous chasse. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Et lâche ma famille, lâche ma famille, lâche ma famille, au nom de Jésus, lâche ma famille, sors de ma famille, tous les esprits de contrôle, des démons de contrôle qui met les blocages dans ma famille, dans mes enfants, au nom de Jésus, je vous détruis, je vous cible, je vous détruis, lâche, lâche mes enfants, lâche mes nièces, lâche, lâche mon frère, mes soeurs, lâche au nom de Jésus, tous les démons de contrôle. Alléluia. Sors au nom de Jésus. Sors au nom de Jésus. Et loin de ma famille. Au nom de Jésus. Je vous détruis. Je vous chasse dans les lieux des enfers. Tous les blocages. Tous les blocages que vous avez mis sur la route. Je les frappe. Je vous détruisez. Au nom de Jésus. Tous les blocages. Tous les blocages détruisez. Et c'est ouvert. Au nom de Jésus. C'est ouvert la route. Oriaba Shekaria Baba. Oyaba Shekara Baba. Que le Dieu Tout-Puissant entre dans ma famille. Que le Dieu Tout-Puissant entre dans ma famille. C'est Dieu qui touche. C'est Dieu qui touche. Au nom de Jésus. Tous les démons qui touchent leur cœur pour ne pas donner leur vie à Jésus. Au nom de Jésus. Que leur cœur brisé par le feu de. Le Saint-Esprit, et le cœur ouvert, et le cœur ouvert, le cœur ouvert, au nom de Jésus, au nom de Jésus, ny fo vato rehetra rava, rava, amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'ny rà Jesosy, koriaba shera bababa, miala ny devoly mamadibaditra rehetra ny ankohonako, rava amin'ny anaran'i Jesosy, kora babababa. Jeso. Amin'izao fotoana izao, androaka ny fanahy fahafatesana antsika. Fanahy mitondra aretina rehetra. Rava ny asanao Satana. Eraba sheraba. Jesosy efa nandresy anareo. Efa nandresy anareo. Teo amin'ny hazo fijaliana. Orababababa. Nandresy ny fahafatesana izy. Ka tsy hisy intsony ny fandraisanay aminao, tsy hisy intsony ny cercueil rehetra omaninao, ny vatapaty rehetra omaninao, rava amin'ny ran'i Jesosy, rava torana amin'ny ran'i Jesosy, rava torana amin'ny ran'i Jesosy, rava amin'ny anaran'i Jesosy, rava, rava, fa ny fahafatesana, je te dis au nom de Jésus, loin de moi, sors dans mon vie, sors dans ma vie, sors dans mon âme, sors dans ma route, au nom de Jésus. Et je les brise, tous les cercueils, je les brise, tous les cercueils, je les détruise, je les détruise, tous les cercueils de ma famille, tous les cercueils de ma vie, je les détruise, je les détruise, tous les papiers qu'ils ont écrits, je les brûle par les feux, par les feux de Saint-Esprit, tous les esprits de maladie, lâche ma vie, lâche mon âme, lâche mon esprit, lâche ma famille, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia. Amen, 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 amen. Oh, merci Seigneur. Merci Jésus. Haleloia. Misaotra an'i Jesosy tsika fandresena azy tsika. Dera an'i Jesosy tsika. Haleloia. Sandrato ny feonao. Devant l'agneau immolé et son sang versé pour moi. Ouh. Je suis fort. Que les pauvres disent je suis riche. Que l'aveugle dise j'ai pu voir. Alléluia. Alléluia. Fait pour moi. Je suis fort. Dis que tu es fort. Dis que tu es fort. Dis que tu es riche. Tu es riche en Jésus. Alléluia. Dis que tu vois, tu n'es plus aveugle. Tu vois tout. Mahita ianao zao fa tsy jamba intsony. Alléluia. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Ouh, asandrato, asandrato Jesosy. Asandrato ny amin'ny rano zanak'ondry. Asandrato amin'ny rano zanak'ondry ny fandresena azy tsika. Nandresy tsika teo. Alléluia. Ressuscité. Mangovitra ny any amin'ny royaume des ténèbres. Alléluia. Mangovitra. Alabashera baba. Oh, immolé. Hosanna. Hosanna. Jésus-Christ ressuscité. Ténèbres reculé. Il a reculé. Ils ont fui. Nandositra izy ireo satria ianao efa nifona, efa nangataka ny ran'i Jesosy ianao. Dikan'izay ny ran'i Jesosy efa ao aminao, ao anatinao, tsisy mi-condamner anao intsony. Haleloia. Haleloia. Merci Seigneur Jésus. Misaotra Jesosy ô. Misaotra Jesosy ô. Misaotra amin'ny fandresena omenao. Misaotra amin'ny fandresena omenao Dada ô. Haleloia. Oh. Devant l'agneau immolé. Ouh. Versé pour moi. Je suis fort, oui, je suis fort, Jésus. Je dis, je suis riche, je suis riche en Jésus. Alléluia. Mais si la personne a Dieu dans sa vie, la personne a plus que de l'or, plus que de l'argent. Oh, c'est ça. Alléluia. Je suis fort, Jésus fort, Seigneur, Jésus fort, Jésus. Alléluia. Oh, on est la joie, on est la joie, on est la joie. Ah, notre ennemi est par terre. Ils ont par terre tout, ils ont par terre tout. Alléluia. Amen. Hosanna. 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 L'agneau immolé. Hosanna. Hosanna. Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Oh, Jésus, oh Jésus qui est comme toi. Ouh, à l'agneau. Hosanna, Hosanna, Jésus est, ouh, Jésus est ressuscité. Oh, il a vie, il est vivant. Et vit jamais. Oh, il n'a jamais les rois des rois. Hosanna, Yerabashekarabo. Oh, ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Oh, c'est la joie. C'est la joie au ciel. C'est la joie, papa. Alléluia. Immolé, Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Oh Jésus, merci. Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, Jésus, Jésus, merci. Merci pour ton sang, Seigneur. Merci pour ton sang. Merci pour ton sang. Merci Jésus pour ton sang. Merci Papa. Cité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau immolé. Hosanna, Hosanna, Jésus est ressuscité. Hosanna, Hosanna, à l'agneau. Contemple Seigneur, adorez Jésus, adorez-lui, adorez, adorez nos papas, adorez-lui, adorez, c'est lui qui vit à jamais. Alléluia. Derao ny Tompontsika le maharitra mandrakizay, mpanjaka ny mpanjaka. Alléluia. Ressuscité. Jésus est ressuscité. Jésus est ressuscité. Ressuscité. Amen, amen, amen. Misaotra ny Tompontsika. Raha misy mbola tsy nandray an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainana, misy efa mahalala an'i Jesosy ihany ianao fa mbola tsy nandray an'i Jesosy. Samy hafa ireo. Misy mahafantatra fotsiny, fa misy mbola tsy nandray an'i Jesosy teo amin'ny fiainana. Dia mangataka anao hamaky ny Romana toko faha-10. Vakinao io, ny andininy faha-9. De mandray an'i Jesosy ianao, raisinao Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy eo amin'ny fiainanao. Mpandrosoa Izy eo amin'ny fiainanao. Raiso Izy eo amin'ny fiainanao. Izay efa nandray an'i Jesosy dia manavao ny fanoloran-tenantsika eo anatrehan'ny Tompontsika. Amen. Haleloia. Jesosy malala ô. Indreto izay manantona Anao. Indreto izay misaotra Anao lehibe eram-po eran-tsaina Jesosy ô. Ny amin'ny fandresena nomenao anay. Eto koa izay Jesosy dia manolo-tena manokana Jesosy. Manolo-tena Jesosy ho Anao. Raiso Jesosy ô ny fiainako rehetra. Raiso Jesosy ô ny momba rehetra. Raiso Jesosy ô. Atolotro Anao ny fiainako rehetra Jesosy ô. Atolotro Anao ny fiainako rehetra anjakanao Jesosy ô. Anjakao Jesosy ô ny fiainako. Anjakao Jesosy ô ny fiainako. Anjakao Jesosy ô, tia Jesosy ô manaiky Anao. Manaiky ho irakao. Manaiky ho ampiasainao. Jesosy ô, iza moa ity izaho? Izaho izay zaza boto, tsy mahay miteny, tsy mahay mandaha-teny, nefa dia nampiasainao. Jesosy ô, atolotro anao ny momba rehetra, ny ho aviko rehetra, ny programanao rehetra, manaiky Jesosy ô, amin'izay rehetra nirahanao ahy, amin'izay rehetra itondranao ahy, Jesosy ô, atolotro anao ny fiainako, hamasino aho Jesosy ô, hamasino, hamasino ny fiainako, hamasino ny finoako, hamasino ny foko, ny saiko, ny fieritreretako, ny momba rehetra, hamasino aho Dada ô, satria mpiasanao aho, mpanomponao aho Jesosy ô, fitaovana ampiasanao fotsiny aho Jesosy ô. Koa ity aho manolo-tena ho anao tanteraka Jesosy ô, manavao ny fanoloran-tena izay efa nataoko teo aminao Jesosy ô, anjakao aho Jesosy ô, anjakao aho Dada ô, anjakao ny fiainako rehetra, ny ho aviko rehetra, ny momba rehetra, ny ankohonako omeko anao, ny zanako, anao ireo Jesosy ô, anjakao Dada ô, anjakao Tompo ô, ny asako, ny volako, ny momba rehetra, anao Jesosy ô. Jesosy ô, hamarino, hamasino, ampalalao mandrakariva ny sitraponao izay tianao atao amin'ny fiainako. Avia Jesosy ô, manjakà Dada ô, mandrosoa ato am-poko Jesosy ô, mandrosoa ato am-poko Jesosy ô, manjakà ato am-poko Jesosy ô. Haleloia. Eto koa Jesosy dia mivavaka manokana an'ireo izay mbola tsy nandray Anao ho Tompo sy Mpamonjy eo amin'ny fiainany. Mbola nandeha nivavaka ihany nefa mbola manao ny tiany atao, manao ny sitrapony fa tsy manao ny sitraponao. Ireo izay mbola voafatotra Jesosy ô. Ankehitriny izy mahatsapa ny hadisoany, mahatsapa Jesosy ô. ny tsy faha ny tsy fahamarinany eo anoloanao. Koa raiso Jesosy ô ny fiainany, raiso ny momba azy rehetra Jesosy ô, fa manolo-tena ho anao izy Jesosy ô, manolo-tena, hanolo-tena anao tanteraka izy, anjakao Jesosy ô, hitanao ny hetahetany, anjakao fa manapa-kevitra izy anio amin'izao ora sy fotoana izao, hanolo-tena ho anao Jesosy ô, anjakao Jesosy ô, anjakao ny fiainany, esory aminy. ny efitrefitra rehetra mampisaraka azy aminao Jesosy ô. Tompo malala ô, mivavaka Jesosy ô, ho an'izay rehetra mihaino an'izao video izao, mihaino ny fijoroan'ny vavolombelona, mihaino ny hafatrao, ka mankasitraka, ka mankatò, mivavaka ho an'izay mangetaheta rehetra, te handeha amin'ny fahamarinanao, ka asio Jesosy ô, ampaherezo ny kivy, ampaherezo ny ketraka, ameo hery, meo tanjaka, Jesosy ô, tolory saina vaovao, meo fahendrena, meo fahazavan-tsaina, Jesosy ô, ataovy hikatsaka Anao mandrakariva, araka ny Teninao teo, fa rombana ny hidirana amin'ny fanjakan'ny lanitra, ka handrombaka, hihazakazaka, hitady ny marina, hanakaiky Anao hatrany, Jesosy ô, ampaherezo ny zanakao rehetra, Jesosy ô, raha maheno ny fijoroana vavolombelona, mba ho faly fa miandry anay tokoa ny zava-tsoa ao an-danitra ao. Ka hikatsaka ny zavatra any an-danitra izahay fa tsy ny zavatra ety an-tany Jesosy ô. Ka hanomana ny tranonay izay efa omanina ho anay ao an-danitra ao Jesosy ô. Ary niteny Ianao fa raha handeha aho dia hanomana fitoerana ho anareo. Izany ny teninao Jesosy ô. Ary Ianao tsy mivaona amin'ny teninao fa marina amin'ny teninao. Marina daholo izay rehetra voalazanao Jesosy ô. Ka ho anisany hahazo fitoerana ao an-danitra ao izay Jesosy ô. Mandra-piverenanao, mandra-pialanay amin'ity tany ity. Misaotra Jesosy. Mamarana an'izao fotoana izao aho Jesosy ô. Mamarana an'izao fotoana izao. Manoloana anao, manoloana ny anjelinao. Mamarana an'izao fotoana izao satria ianao no fiandohana, ianao ny fiafarana. Ianao koa no mamarina, Ianao ny atomboka, Ianao ny mamarana Jesosy ô. Ka Ianao ny hiditra ny tranonay tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao Jesosy. Misaotra Jesosy satria nomenao tanjaka sy hery izay afaka naharitra ny vavaka, afaka naharitra ny hihaino ny teninao, mankasitraka Jesosy ô. Tompo ô, vangio izay amin'ity andro androany ity, ny Fanahinao Masina hibitsika aminay, ny Fanahinao Masina hiteny aminay, azo hafatra avy aminao izay, azo révélation avy aminao izay, araka ny teny, araka ny zavatra nampahitanao ahy teo, ny fahitana nampahitanao teo, ny amin'ilay anjely mitondra taratasy, mitondra hafatra, ka azo hafatra avy aminao izay tsirairay avy zanakao. Tompo malala ô, mitenena aminay Ianao, satria vonona izay hampandroso Anao amin'ny fiainanay. Na ny atoandro, na ny maraina, na ny hariva, dia hifandray Aminao foana izay. Ka aza misaraka aminay Jesosy ô, aza mahafoy aminay Jesosy ô, fa eo aminay mandrakariva Ianao. Fa izany teninao, indro momba anareo mandrakariva, mandra-pahataperan'izao tontolo izao. Ka na miasa izay, na eny an-dalana izay, na any amin'ny birô izay, na aiza na aiza misy anay, na ao an-trano izahay, dia eo anilanay ianao. Ka dia mametraka ny tontolo andronay rehetra amin'ity androandroany ity am-pelatananao. Omenao hery ny tsirairay avy. Omenao hery, fa na dia niari-tory ary izay, dia mbola omenao hery vaovao indray satria ho voninahitrao ny anton'izany rehetra izany. Misaotra Tompo ô, misaotra Jesosy ô. Apetrako aminao ny programa rahariva eo am-pelatananao izany Tompo ô. Mba omenao hery aho, omenao tanjaka aho Jesosy ô. Ahafahako manao ny asanao. Misaotra Jesosy ô. Amen, amen, amen. Tehaka ho an'i Jesosy tsika. Dia tahin'i Jesosy daholo a. Misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny farany a. Ho voninahitra Jesosy izany. Haleloia. Amen.